ילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Alleluia, voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany a. Natratra n'ity andro androany ity indray isika. Alleluia, tapany faefatra amin'ny fifadikanana sy ny fijoroana vavolombelona izay arahantsika nanomboka ao omaly. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo
satria noho ny aminy mbola natohizao azy zao anao noho ny famindrampony noho ny fitiavany narovantsika nandritra ny tontolo andro ty narovantsika tamin'ny loza maro samihafa mivavaka antsika ny voninahitra ny Tompo. Eny Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra o, ankalazainay dia rainay foana ianao, ankalazainay menay voninahitra ianao satria Andriamanitra lehibe, Andriamanitra magaga, Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Tonga indray Jesosy eo ny fotoana nomezanay voninahitra anao, tonga indray Jesosy eo ny fotoana nomezanay voninahitra ny anaranao. Koa misandràta any amin'ny avo indrindra ianao, misandràta any amin'ny avo indrindra ianao, lay mpanjaka ny mpanjaka, lay tompo ny tompo, lay mahery, lay magaga, lay any amin'ny avo indrindra ianao. Indreto izay misaotra mideranao indray Tompo amin'ity andro androany ity. Indreto izay Jesosy eo manandratra avy ny anaranao indray, satria lehibe ianao, satria magaga ianao, tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Manandratra anao zay Tompo, manandratra anao zay Raio, satria lehibe loatra ianao, tsisy azo oharina aminao, tsisy tahaka anao. Lay Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely namakivaky ny ranomasina mena, lay Andriamanitra niseho tamin'ny Jakoba, lay Andriamanitra n'izao rehetra izao. Indreto izay Tompo, manome voninahitra anao ihany koa satria Andriamanitra anay ianao, Andriamanitra anay lehibe ianao, Andriamanitra ivavahana ianao. Iza moa no tahaka anao, iza moa no oharina aminao, tsisy azo oharina aminao Dado, tsisy tahaka anao Jesosy eo. Koa misandràta any amin'ny avo indrindra ianao, misandràta any amin'ny avo indrindra ianao, lay Andriamanitra magaga, lay Andriamanitra izao rehetra izao. Tonga indray ny anandratako anao Dado, tonga indray ny anomezako voninahitra anao Jesosy eo. Koa manatreo izao fotoana izao, atreo ny fotoananay eto, atreo ny fotoananay Dada malalo, satria ny anaranao no asandratray, ianao no indraindray anay Tompo malalo. Haleluya. Raiso ny fisaorana, raiso ny fanandratana, raiso ny fanomezam-boninahitra na ianao Tompo malalo. Ianao lay Elohim, ianao ny Andriamanitra izao rehetra izao, ianao ny Andriamanitra narin'ny lanitra sy ny tany. O misaotra Jesosy, misaotra fahavelonay izay, misaotra fanomenao hery izay, misaotra fanovelombelominao indray izay, misaotra fanomenao sazana isan'andro izay. Mankasitraka Jesosy. Haleluya. Misandràta ianao Tompo, misandràta ianao Raio, misandràta ianao Tompo, misandràta ianao Jesosy, misandràta ianao Kariabaskera Baba, Oriabasia Kariababa Baba, misandràta any amin'ny avo indrindra, misandràta ianao, misandràta Yahweh, misandràta Yahweh, misandràta Tompo, misandràta Raio, Marabase Kariababa Baba, Shesi Karabashe Kariababa Baba. Haleluya. Angataka ny fanahy masina atsika hitarika an'izao fotoana izao, angataka ny fanahy masina atsika meno ny toerana misy atsika
ary ny fanahy masina hitarika an'izay rehetra ataontsika eto, ny vavaka, ny tenin'Andriamanitra, ny fijorovam-olombelona, ny fanazavana hoentin'ny fanahy masina, ka tsy izaho no hiteny fa ilay Jesosy Kristy Tompo no ampiteny ahy, ka angataka atsika ny hery ny hitarika atsika eto. Haleluya. Fanahy masina o midina, fanahy masina o midina, fanahy masina o midina meno anay, fanahy masina o tario zao fotoana izao. Aoka ianao fanahy masina hitarika zao fotoana izao, tario izay fanahy masina, satria na ny vavaka ho tenenay tsy fantatray, na ny zavatra ho lazaiko tsy fantatry fanahy masina, fa aoka ianao no hiteny eto, aoka ianao no hiteny eto fanahy masina, tario izay amin'ny fibebana, tario izay fanahy masina. Fanahy masina, tario izay, tario izay, tario izay fanahy masina, tario ny fotoana rehetra eto fanahy masina. Aoka ianao hitarika eto, lay fanahy mpitari-dalana, lay fanahy mpitari-dalana ianao. Aoka ianao hitiny eto fanahy masina, aoka ianao hitiny eto fanahy masina, aoka ianao hitiny eto fanahy masina. Ana masina zao fotoana zao, ana masina zao fotoana zao, ana masina ny toerana misy anay, ana masina zao trano zao. Fanahy masina o midina, fanahy masina o midina, fanahy masina o midina, fanahy masina o midina. Tsy tahaka ny diranay ny voanay, tsy tahaka ny diranay ny voanay, lay fanahy iray, lay fanahy mahery, tsy nomenao fanahy osa izay, fa fanahy mahery o ianao, ko midina fanahy masina. Amasino ny tenanay tsirairay avy izay miditra eto, amasino ny tenanay tsirairay avy izay miditra eto fanahy masina. Aoka ianao no hanokatra ny maso-pananay fanahy masina, aoka ianao no hanokatra ny sofo-pananay fanahy masina, fanahy masina o avy, fanahy masina o avy. Haleluya. Amen, amen. Hiditra amin'ny fibebana atsika, ifona atsika anatonan'i Jesosy. Ento amin'ny Jesosy ny fahotana rehetra vitanao, izay rehetra tsapanao nataonao tamin'ity androandroany ity, satria mbola mamela ny heloka atsika Tompo, mbola vonona izy mamela ny heloka atsika, satria mbola eo lay rany, mbola eo lay rany manadio atsika ry havana, ka andao atsika hibebaka andohalika amin'izao fotoana izao. Andohalika atsika hifona, andohalika atsika hibebaka eto amin'ny Jesosy ny mombanao rehetra. Ampatsahivy fanahy masina anao io, ampatsahivy atsika izay rehetra nataontsika tsinity. Haleluya. Tompo rainay tsara indrindra o, Jesosy malalo manantona anao indray izay amin'izao alina izao, mifona mibebaka eto anatrehanao, mifona mibebaka eto anatrehanao, satria olombelona izay Jesosy, olombelona izay Jesosy, miovaova izay Jesosy, manantona anao a Jesosy amin'izao alina izao, manantona anao, mifona mibebaka, manantona anao Jesosy, mamindrafo amiko Jesosy, mamindrafo amiko Jesosy, amin'ny fahotako, amin'ny tsy fahalalako, satria ianao ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany, ringana izay indraindray noho ny tsy fahalalana, ringana izay noho ny fahotanay. Mifony izay Tompo malalo, manantona anao izay Tompo malalo. Aoka izao fotoana izao Jesosy, ho feno ny fahamasina anao, fa ho ianao tsy tiako ny fivoriana masina roro-paratsiana. Jesosy malalo, mifony izay, izany no natonanay ianao mibebaka aloha ny tondrana ny zavatra rehetra eto, ny fandarana rehetra, koa mifona Jesosy, mifona mandohalika eto anatrehanao, mifona Jesosy tamin'ity androandroany ity. Raha nisy zavatra nataoko ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao Jesosy, tamin'ny fiteniko indrindrandrindra, satria izay ny amin'ny lelanay dia kely indrindra, nefa io no mamitaka anay, io no hanozonanay,
io no itenenanay ny hafa, io no anaratsianay ny hafa. Mifona Jesosy, mifona Tompo malalo, mifona amin'ny fieritreretana maloto, fieritreretana tsy mendrika, satria zay Jesosy minitra segondra amin'ny ofisainana io dia mieritreritra ratsy foana, mieritreritra zavatra ratsy foana. Koa mifona eto anaty ianao, mifona Jesosy, mifona amin'ny fisainako, mifona amin'ny lelako, mifona amin'ny masoko, amin'ny fomba fijeriko Jesosy, satria mijery izay indraindray mahita ny fihetsiky ny hafa dia maloto ny masonay, maloto ny fijerinay, tonga dia raisinay zavatra hafa. Koa mifona izay Tompo malalo, mifona eto anaty ianao, amboaro zay amin'ny fomba fijery, esora aminay ny fijery, mijery ny olona lafiny negatifa, esora aminay zany Jesosy malalo, esora aminay zany Tompo malalo. Faoka na inona ny ataon'ny olona manoloana anay dia tsy hitanay zany, ajambao io masonay tsy hahita ny fihetsiky ny hafa, ny faratsy ny hafa. Tompo malalo, ataovy tsara mandrakariva eo anoloanay izay rehetra ataon'izy ireo. Tompo malalo, ka ifonako eto anaty ianao, ifonako eto anaty ianao Jesosy malalo. Zay rehetra nandalo amin'io masoko ka hitako, ka nitrany anatin'ny foko, ebebako ifonako Jesosy malalo. Diovy Jesosy eo, diovy ny masonay, diovy io masonay io Jesosy eo, mba tsy hijery ny faratsiana, mba tsy hijery ny maloto amin'ny hafa. Faoka Jesosy tsara mandrakariva no hitanay. Jesosy diovy ny sofinay, diovy ny fandrenesanay Jesosy, ifonanay tao anaty ianao, satria mandre zavatra maro izay mandritra ny tontolo andro amin'ny sofinay io. Ao ny iran'izao tontolo izao, ao ny teny avinavina, ao ny teny eso, ao ny teny ozina, ao ny teny fanaratsiana, ao ny teny fitsikerana, ao ny teny fosafosa, mandalo amin'ny sofinay daholo zany Jesosy. Ka zany bebany eto anaty ianao Tompo, mifona eto anaty ianao, mifona eto anaty ianao, mifona Jesosy, mifona ihany koa Jesosy ny amin'izay rehetra ny raisy ny tanako Jesosy, ny raisy ny tanako ty Jesosy, ka nandoto ny tempolinao masina na amin'ny zavatra ataonay ary zany, mety tsy fantatray ny zavatra ny raisinay amin'ny asanay Tompo malalo. Ifonako Jesosy eto anaty ianao. Ao ihany koa mety nandray vola maloto izay, mety nandray vola maloto, ka ifonana eto anaty ianao Jesosy. Raha nanao zavatra tsy mety ny tanako, ibebako anaty ianao tamin'ity andro androany ity, nalaky ny antsolona, ratsy olona amin'ny alalan'ny tanana izay dia maimaika miantso, maimaika mandefa mesazy, nefa Jesosy dia naratsy ny hafa. Ka dia fonana eto anaty ianao, diovy ny tananay Jesosy, diovy ny tananay Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy ny amin'ny alehan'ny tongotray, mba ho tongotra masina ny tongotranay, masina amin'ny alehanay, tsy handeha foana amin'ny toerana tsy handrana ho anay. Ka dia mifona Jesosy, diovy mandrakariva satria tepolinao, avaozy mandrakariva satria tepolinao, diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana Jesosy. Amboary ihany koa ny toetrako, satria ny toetrako Jesosy dia lavitra anao, lavitra an'izay rehetra irinao tianao atao amin'ny fiainanay Jesosy. Amboaro ny toetrako, ifonako ny toetra miavinavina, ifonako ny toetra miatsara velatsia, ifonako ny toetra mirearea, ifonako ny toetra ratsy rehetra, ny fiatsaram-belatsia, ny fialona, ny fahatezerana, fonako eto anaty ianao Jesosy. Diovy ihany koa ny fonay Jesosy, satria miainga ao amin'ny fony avian'ny ratsy rehetra, avian'ny faratsiana rehetra. Koa diovy ny foko, diovy ny foko, diovy fotsakatsakatsaka lalao Jesosy, satria ianao izay tsy madio am-pody tsy ahitatavanao, ka zay rehefa te hitanao Jesosy, te hitatavanao zay Tompo malalo Jesosy.
It causes the bagata kadirado. Irado wada diwada himself tonso. Irado wada diwada himself tonso. Badum kade pililu akatare faradiko. Irado jesuso. Irado jesuso. Irado jesuso. Para juri luako. Para juri fisaidako. Para juri fetiritako. Irado jesuso. Irado jesuso. Para juri fuko. Irado jesuso. Para juri basco. Irado jesuso. Para Dieu arra Jesus, ra Jesus, ra Jesus, ra Jesus, para Dieu itarako, itarako seba luto, Dieu verrado Jesus, Dieu verrado Jesus, di fuko, o fuba Dieu bagata, Dieu verrado Jesus, sati gente pulo basra, sedu te pulo basra, ko Dieu verrado Jesus, irado suara tiwadai, badum kam luadai, badum kam di basrai, badum kam sufrai, di tarda, di volta, di lela, ti uvitato, ti uvu Jesus. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Et cosa Jesus dei sutu di raro Jesus, suture di raro e tutto farà diuvara, ara Jesus, sutuco di raro, Jesus, sutuco di raro Jesus, ira Jesus, tutta fiere la wai, sutuco ra Jesus, ira zarakut, ira Jesus. Hallelujah. Stucorrado Jesus, ara giuditova corrietta, di andarita duadco, tiuverrado, stucovirado, Skera baba, stucorrado Jesus, Hallelujah. Sota Jesus. Sota de brado para tiware badasare. Agata kari farai basra tika itredwa. Farai basra itarka tika fiderada. Ya fitoro bella. Ya fava ka fatikara totika. Gata katika farai basra. Itara bayero topo di itredo. Itara bayero abero tika tsarara yavi. Itera tika daisi. Itera sababovo ab tika daisi. Ka itra yetor farai basra. Katstaka di tiraro di fuaro. Fa ervo for waslo. Ervo for wasco. Hallelujah. Farai masno mitina, farai ni rai, mitina farai masno, mitina famira lo, mira nause, farai masno mitina, farai masno afi, abate ifri sabatari yeto farai masno afi mamenua nai, tariu zei farai masno, afanaos of tonzo farai masno, aukanyafno reda yeto, kiar abat kira kutaba kar kos kaba farai masno afi, tariu diftona nai tato, farai bajeri, farai ni rai, farai majeri, tivarai usa me
no mena wana Jesuso tivana usan mena wana uyenao pafana mayeri kwa mila nfanai mayeri sai dato mila lei fanai mayeri sai Jesuso mitina meno nai mitina men bella nai fermbelumi sai fanai masno fermbelumi sai fanai masno fermbelumi sai fanai masno kata ta yakaraba sekaraba ba koria ba mitina fanai masno mitina fanai masno Au kan hier nou nu sewet fanai masno au kan funai trau nu itayet fanai masno tiargo jabakarko fanai masno masin so tuiran so amasin fanai masno itina fanai masna meno nai mitina meno nai fenui sai fanai masno au kan hier nou ma meno nai au kan just nou ma meno nai fanai masno mitina tari wan fiderani sai tari wan fiderana no sai fanai masno yarabase karaba baba abetawa tonat kufanai masno abetawa tonat kufanai masno abetawa tonat kufanai masno ni yerno fanai masno mitina sesi mitina fanai masno au kan yerno vitneto au kan yerno fanai masno mitina arya base karababa fanai masno lei faz avanzaina lei fa marina na fanai masna lei fa indina fanai masna lei panulutsaina fanai masna lei fa irisana fanai masna lei fanai rai lei fanai ni fama sinana lei fanai pampaziani lei fanai mampipebaka lei fanai ni finona o mitina fanai masno lei fanai mana sitana lei fanai mana ufagagana Jesus Fenuia não sei farei mais não Fenui sei farei mais não Fenui sei aracanireta volasa teu farei mais não Fenui sei farei mais não Kati sirara kamtan serieta vorana yetu farei mais não farei mayeri farei ni rai Karia baskera baba Koda basya karia baba Sota fanai mas Hallelujah Sota fanai mas no fameno na yeno mameno na yeno fanai mas no Hallelujah Amen Itamfiderana tsika Ideran Jesus sika Ideran mevonata sika Lai panzaka ni zoreti so Hallelujah Lai panzaka itainda tsika Nyandiamanti tsika Hallelujah
Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais, je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme
précieux personnel, mon ami, mon cœur, mon Jésus, alléluia, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Mon Jésus, Alléluia, notre mon Jésus. Jésus, On l'adorait, notre Jésus. mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Ton amour à moi demeure, ta présence à moi demeure, je veux t'appartenir. Comme un sceau dans mon cœur, soit gravé le nom de mon Jésus. Brûlerai-je encore loin de toi, celui qu'on appelle Emmanuel. Mon bonheur et ma joie, mon tout, mon bien précieux personnel, mon ami, mon cœur, mon Jésus. Alléluia, mon Jésus, il est mon Jésus, il est notre Jésus. Alléluia, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Mon Jésus, ton amour à moi demeure, ta présence à moi demeure, je veux t'appartenir. Alléluia, notre Jésus. Notre Jésus, c'est Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. Pour la dératantiga. Pour la Et méfonatante. notre randonnée avec toi est désormais une histoire d'amour, divin amour. Accompli de desseins glorieux dans la vie de ceux qui s'approchent de toi, tête inclinée, âme répandue, pour recevoir la part que seul Dieu peut donner. Je t'aime, Seigneur. Divin amour, je trouve en toi la joie, que mon âme qui s'ouvre à toi, que la puissance de la main de notre roi vienne remplir mon cœur de bonheur. Oh, quel bonheur d'avoir en toi ma vie, que ton nom me sanctifie.
te socio. Apitilo muna te socio di fitiaba no. Alléluia. Tu fais de tous les instants de mes jours des sujets de mes louanges, et tu fais de moi le parfum de ma vie, le reflet de ta présence. Que mes jours se noient dans l'océan d'amour, sous les vagues de Jésus, je t'aime. Jésus, je veux ton amour. Jésus, je t'aime. Jésus, je veux ton amour. Yabashara Baba. Je veux ton amour. Je veux ça, Seigneur Jésus. Je veux ça. Yabashara Baba. Yabashara Baba. Oh Jésus. Il n'y en a pas que Jésus. Il n'y en a pas que l'amour de Jésus. Il n'y en a pas que l'amour de Jésus. et je chanterai Alléluia. le décompte de mon affection pour toi. Si partout j'y ai, l'odeur de ta présence se répandra toujours, et le monde entier te ravira, car je vis pour porter le temps dans ta gloire, et que le monde entier te glorifie. L'amour Jésus, divin amour de tous les saints du monde, et que les anges se mettent avec les anges pour célébrer ta gloire et proclamer ton nom, Jésus. change l'atmosphère, c'est socio. Ufanye atmosfera mtichangu kiweze socio. Ya nono anatka, isimfanatia now, isimfanatia now, isim presence now. Tenene no mtesosi, tenendwizi, hauka mpanatia now nenatkete socio. Haria baskera baba. Matero tuga mageta yeta, matero tuga mageta yeta. Mitendene no mtesosi, yesa presensera, yesa gloire. Yara basekara baba. Que son esprit descend dans sa maison, que son amour entre dans son cœur. Alléluia. Célébrer ta gloire et proclamer ton nom, Jésus. Alléluia. Divin amour, il est divin, il est amour. Mes faibles mots ne suffiront jamais. Non, ne suffiront jamais. Car tu es parfait. Car en moi, le torrent de ton esprit d'amour jaillit. Haleluya. Asante fona Jesus. Asante fonis. Antuiza natkano. Terai tiki sora tiki subetka funatis. Les rois des rois, les seigneurs du Seigneur. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour Et dans ta grâce infinie. Dis merci à Jésus. Sora te sostiano. Alléluia.
Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Sota te socio, sota te socio, sota nyambrano te socio, sota te socio, nara futa na wadai makasita ka te socio, misauta na usai, manefu na na usai. Merci pour la croix, Jésus. Merci pour la croix, Jésus. Merci, Papa, merci. Oh, la basura, Papa. Merci pour la croix, Jésus. Merci pour la croix. Tu as payé le prix pour nous. Tu as payé le prix. Merci. Merci. Merci, Papa. Merci. Merci. Digne du Seigneur. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché mort dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don. Kenena msora tesose no, saratum tana no dem sora tesose no. Misauta tesose nyamrana we. Misauta seno, misauta tesose. Satina naike no nufatina tome misalina. Noni utaku, noni fautaku. Merci Jésus, merci Papa, merci Yahweh, merci Jésus, merci Jésus. Sauta de socio, oh ra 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 ra. August kasami sauta de socio, nunam rana lasani. August sauta de socio, ra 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 ra. Sento con un fatti, deve non andare che te socio, non hai che no te socio, non hai che no, muterai, non hai che no, muterai. Oh, nous t'adorons. Tiens, papa. Tiens, Alléluia. Papa. Seigneur Jésus.
Acclamez Jésus, acclamez le roi des rois. C'est lui le plus grand, c'est lui le plus grand de ce monde. C'est lui le roi, c'est lui qui n'en a jamais. C'est lui la majesté. Alléluia, sa gloire est là. Sa gloire est là. Et ça descend vers toi aussi. Alléluia. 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 Que les écarts de mes yeux tombent. Alléluia. Sandat Jesus panjakan panjaka. Asandat fa isun lebem fenano. Asandat fa isun lebem fenano. Isun manjaka fenano. Alléluia. Isun jaka wanatno. Manuk sawisun manjaka wanatno. Manuk sawisun panjaka fenano. Isun panjaka funo. Alléluia. Misandata Jesus. Manjaka bukeno. Manjaka fenako. Oh, tu es plus grand, Jésus. Tu es plus grand que tout ce qu'on dit de toi. Vraiment grand que tout ce qu'on dit ici-bas. Tu es plus grand que les mots du dictionnaire. Tellement grand que tout ce que tu fais dans ta taille, mon Tu es plus grand. Oramos, décaramos. Tu es plus grand. Tu es plus grand. Tu es plus grand, Jésus, qui est comme toi. Il est grand. Il est grand. Il est le roi. Il est notre patron. Il est notre patron. Jésus. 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 Il est grand. Il est grand. Alléluia. Toute ta splendeur. Ouvre mes yeux que je voie ton armée qui m'entoure, que je cesse de croire à la taille des illusions, que j'affronte la nuit le jour. Tu es plus grand que tout ce qu'on dit de toi, tellement grand que tout ce qu'on dit ici-bas. Tu es plus grand que les mots du dictionnaire, tellement grand que tout ce que tu fais. Il est grand, il est grand, il est roi. Mon aîné, il est notre patron, il est notre boss, il est notre patron. C'est Jésus, c'est Jésus. Alléluia. Je t'aime, je me donne tout à toi. Alléluia, alléluia, alléluia. Tiraïtika tumbo. Alléluia. Tu as placé les étoiles au commencement de l'univers. Anaraka ni fijuro na vavumbela tiga, anarakira na kraya.
teny amin'ny Jesosy ianao anatin'izany. Fa hiteny aminao indray izy, hiteny amintsika izy, hiteny amiko izy. Anambara indray izy, tiany ambara amintsika. Halleluja. Sokafo ny fonao, sokafo ny fonao, andrenesanao ny teny indray. Satria teny no ambara ao anatin'ny fijoroana vavolombelona. Teny avy any an-danitra, teny velona, teny marina, tsisy analana, tsisy anampiana. Ka okatera anokatra ny fotsika isika, anokatra ny fotsika. Halleluja. Hosanna. Je vous apprenais ce chant, c'est simple. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Milamfantukany aminy, afatuany aminy fisainanao, afatuany aminy funao, afatuany amfa etu izi kaskan futika tsirara yavi. Halleluja. Halleluja. Mifatuany amine nao, mifatuany amine nao. Halleluja. Jésus. Jésus. Que notre roi soit glorifié. Ton nom soit glorifié ici, Papa. Yenara ni sana tete Jesus. Yenara ni sana tete. Hosanna, Hosanna. Sana. Oh, prio. Yes, que notre soit glorifié, Seigneur. Ton nom soit glorifié, Jésus. Oria baskeira baba baba baba. Ria baskeira ria baba baba baba. Ton nom soit plus haut, Jésus. Ton nom soit plus haut, élevé. Alléluia. Yenara di sada de sosa maneira da sotulso. Yenara di sada de maneira da sotulso. Bakera basekaria baba. Nous t'élevons plus. Élevez nos décès. Azandat nenanani. Il est plus haut. Il est plus haut. Il est au-dessus de tout. Alléluia. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus. Tumbu, majesté, alléluia. Yes. À lui la majesté. À qui la majesté? C'est à Jésus. C'est à Jésus. À Jésus seul. À lui seul. À toi seul, Seigneur. Si les tirs
notre roi. Il est dit notre roi. Il est majesté. Suprême autorité. Jésus, Dieu, autorité de tout. Oh, alléluia, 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 alléluia. Les majestés de majesté, de majesté, de majesté. Oh, rababababababa. Ah, Jésus, la louange, ah, Jésus, la louange. Marakadabakadaba, shekarababababababa, shekarababa. Oh, la. Jésus. Bientôt Jésus va régner sur cette terre. Bientôt Jésus va régner sur cette terre. À toi la gloire. À toi, sois régné, papa. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne, papa. Oh, Yabastera, baba, baba. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Oh, la baba, baba, salamo. Que ton règne vienne. Des cieux, sur la terre, sous la terre. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Utunga ni fanta kana utesocio. Utunga ni fanta kana mtiso tutuli sote. Oh, yaba sheka rababa. Utunga ni fanta kana utesocio. Antaka tiwelelo. Rama skara babobo. Cesare babobo. Letesare babobo. Antaka mtitantielo. Antaka mtitantielo. Antaka no utesocio. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Les rois vont régner. Les rois vont régner. Les rois des rois. Les seigneurs des seigneurs. Marabo sakarabo. Yararararara. Yaraba sakarabo. Il va régner bientôt. Il va régner dans cette terre. Oh, ton nom est plus haut. Ton nom est plus haut. Ton nom est plus haut, Jésus. Ton nom est plus haut. Au-dessus de tout. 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 Edun Faratiel Farebasra. Edun Faratiel Manatkarawa Kuisham Softoso. Edun Faratiel Farebasra. Il veut que nous adore encore. Il veut que nous l'adore encore. Car celui qui est assis sur ton trône, il est assis sur son trône mérite adorer. Acclame-les. Acclame-les. Jésus, que ton règne vienne.
rabaskara baba. Rabaskara baba baba seka rababa. Rabaskara baba baba seka Utuga tiwela nfazakatu bwabtitariti. Utuga tiwela nfazakade btitariti. Anzaka tiwela desosa btitariti. Adorele, il demanda con l'adoration. Oria mascara baba schera da. Car il meritatore nostro Gesù. Amen, ma prete tua seriously. Oh yeah, mascara baba stay les rois des rois. Touchez-nous, fléchis devant toi. Touchez-nous. Fléchis devant les rois des rois. Qui peut soulever devant les rois? On ne peut pas soulever devant les rois. Touchez-nous, Papa, tu mérites louange, tu mérites adoration, Yahweh, Maria Moscaria, Mama, Scaraba, pour l'adoration, reçois, Seigneur Jésus. Mon papa, oh Jésus. Qui je suis, tu me choisis. Papa. Oh, baissez-nous devant toi. Baissez-nous devant toi. De recevoir la gloire, l'honneur. Toi qui as créé ma gloire est là. Ma gloire est là. Ainsi dit l'Éternel. Ma gloire est là. Ma gloire est là. Ceci, Seigneur, ceci. Ma gloire est là. Ceci. Ma gloire est là. Ceci. Il est là. Les rois des rois. Sois chez nous. Sois chez nous quand Jésus est là. Jésus, Père chez nous tous.
Soyez-nous tous. Car Jésus est là. Il est là. Il est dans sa maison. Il est dans sa maison. Regarde Bakaria Kaskaya. Vous êtes peuple béni. Vous êtes peuple béni. Ainsi dit l'Éternel. Je vous choisis. Je vous choisis pour aller au ciel. Je vous choisis. Préparez. Préparez. Car bientôt, mon royaume va descendre sur cette terre. Bientôt. Bientôt. Rufitico, Tico, Sadbaco, Yarareo Rufitico, Aria, Adova Fera da Majaxe, Atera Piara Tro, Adera Bota Vituera, Radea da Bota Tera da Rio, Viagera Doni Vituera Fulamena, Viagera Rio, Viagera Rio, Semata Tavara no Vuteda, Semata Tavara no Vuteda, Kayara Kaduva Biara Kamko. Adiar kadiga ramas kera mama yara dova yara kamko wazebarta chafaradi. Je vous attends dans les royaumes des cieux, car tout est déjà prêt. Tout est déjà prêt. Jésus, tout est déjà prêt. Tout est déjà prêt. Alléluia. Tout est déjà prêt. Tout est déjà prêt. Mais mes enfants n'est pas encore prêts. Ay, cariasquera, maman. Mes enfants n'est pas encore prêts. Jésus, donnez vos cœurs à Jésus. N'endurcez pas vos cœurs. N'endurcez pas vos cœurs. Le temps mauvais arrive. Le temps mauvais arrive. Comme Daniel a vu dans les visions, il a fait trembler car il a vu les choses à venir. Vous n'êtes pas trembler. Vous avez vu Daniel là, quand il a vu ma face. Il ne peut pas bouger. C'est ma gloire. C'est ma gloire. Personne ne passe cette terre devant moi. Ainsi dit le roi des rois. Ainsi dit l'Éternel. Personne ne peut passer cette terre devant moi. Ma bouche qui parle. Le soleil, mon visage, c'est comme le soleil. Personne ne peut le voir. Jésus. Mais c'est comme les feuilles. Apocalypse 1. Apocalypse 1. Zona la rayita
say tsy afaka nijery izy noho ny voninahitra noho ny herin'ny voninahitra Daniel tsy afaka nijery zao faratreko narary izy aorian'ny fahitana zay hitany zany mieriko c'est moi qui parle zany mieriko eriko tsy omeko fotsy reo amizao raha tsy ho an'izay matahotra sy mitady ahy dia mahita arakasikara sao nolohan'ny fiangonana rabakarararara sano mitarika ny fiangonana mandeha nolohanareo tsirairay avy aho mahita ny ataonareo tsirairay avy aho tsisy miafina eo anatrehako aza milalao fahotana fa tsy Andriamanitra ny fahotana aho Andriamanitra tsy tia ho tao ainsi dit l'Éternel. Ma gloire n'est pas descendre dans les péchés. Ma gloire dans la sainteté. Awam fama sinana no misini yerko. Awam fama rinana sana tana no funacho. J'ai saisi la bouche de ma servante. J'ai saisi le site d'Éternel. Car bientôt, je vais venir au point de mon église, ça. Chupenta farani. Fadaira kwa santo tuli sao. Chupenta farani. L'État va bousculer. Vous ne croyez pas encore. Quand vous êtes encore dans les choses du monde, vous ne croyez pas encore. Mais les choses vont venir. Vous allez fuir. Wise na sala kamko. Wise. La terre va détruire mes enfants. La terre va détruire. Ne mets pas vos cœurs dans cette terre. C'est moi qui parle. C'est moi l'Éternel qui parle. La terre va détruire. Kuputka titanity teny ko zany tsy maintsy tanteraka Matthieu 7:20 to 7:20 manambara zany vakinareo ny baiboly vaky baiboly anareo kuputka ny tany tany vaovao
Urko mtitane ti. Tesano wadzaka. Miumana inario. Yonamko. Miumana yonam na jabatare ukarigas kadia kadia. Miumana inario. Estamos me arriba. Je me séparer. Les vieux sages. Et les vieux folles. Écoutez-vous, c'est la vérité. Je dis que vérité. Je me séparer. C'est qu'il a encore le temps. Courez-vous. Yazakaza yarario. Yazakaza watabia tutora para ubatisa. Terubana ni travaza kalatra. Madame kan virtina kwao. Virtina ni virtina dala. Préparez-vous. Entrez dans les camps. Entrez-vous dans mon camp. Car il n'y a pas la protection dehors les camps. Si tu as rova na ivela ni valako. Se wanatan vala no rovako. Tian misy fotoana yazakaza. Sautara. Sauta para everything is possible. God is so powerful. God is so great. Amen. Mino favoritsika daholo ny afatry ny tompo satria izy no miteny raha fitaovana fotsiny ihany dia anjara antsika samy mandinika satria olo-dehibe daholo tsika. Amen. Dihitra ny fitsovom-belona antsika. Halleluja. Ny omana retsika tompoko satria tena averimberiny tompo foana le izy. Mila miditra ao anatin'ny sambo fiara tsika. Zafady fa miteny kely zany aho hoe mila miditra tsika ao anatin'ny sambo fiara satria iamay ny tany. Kely sisa fotoana hitatsika io. Aza variana tsika amin'le zavatra hitatsika io fa kely sisa. Miditra anaty camp zany miaro ny tenany, mahafoy ny zavatra rehetra ho an'i Jesosy. Izay ivelan'ny fiara, ivelan'ny sambo fiara tsisy fiarovana. Hitatsika tamin'ny andro Noa tahaka an'izany ihany koa. Izay ivelany io aringan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Amen. Izay ivelany dia aringana. Fidio tsara ny toerana misy anao. Fidio tsara aiza ny misy anao. Ao anatin'ny fiara ve anao, ao anatin'ny sambo ve anao, ao anatin'ny camp ve anao. Camp no noharany teneny teo. Amen. Miazakazaho izy fa nidirana amin'ny fanjakany lanitra dia tahaka ny tamin'ny andro ny Jona mpanao batisa efa rombana. Hatramin'izao andro ianantsika zao mbola rombana hiditra ny lanitra. Rombana na izy na iza na mpaminany izy na ina amin'ny plasy misy azy samy mandrombaka ny hoany an-danitra. Alleluia.
fa fidio tsara ary manontany Jesosy ao anatin'ny camp ve ianao, ao anatin'ny camp, tafiditra anaty camp ve tsika. Alléluia. Satria tsisy iarovany tompo, tsy afaka niaro ny ivelany Andriamanitra. Alléluia. Tahaka an'izay koa tamin'ny andron'ny Sodoma sy Gomora, i Lota mianakavina sainy niala naniraka anjeliny mihitsy izy. Tamin'izany fotoana izay maniraka ny anjeliny. Ny anjeliny ankehitriny ny rano dia ny mpanompony ihany koa manambara antsika ny marina. Izay koa ny anjely ankehitriny misaotra fanahy masina fahadiniko. Nasainy vakina teo saotra vanampatia. Apokalipsy toko voalohany no vakitsika mana amin'ny fivavaka fadikanina fa ny tenenena teo Apokalipsy fahadiniko fa saotra izay nampatiana. Apokalipsy 15 Apokalipsy 14 zafady. Apokalipsy 14 vakiko amin'ny anarantsosy andiny fa enina. Apokalipsy toko 4 andiny fa enina ka hatramin'ny fahafito amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny anjely telo izay nitory sy ny fahasambarany maty ao amin'ny tompo ary ny andro fijinjana. Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo afovoan'ny lanitra, nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambonin'ny tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra. Nanao tamin'ny feo mahery hoe matahoran'Andriamanitra ka ome voninahitra izy, fa tonga ny andro fitsarany ary mianko-ofa eo anoloany izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Amen. Io ny teny meny fanahy masina anaty teo raha zaho anatin'ny vavaka hoe mila vakinao alohan'ny jarana ny fitsovombela fa adiniko izy teo. Hitantsika zany eto hoe lay anjely izay irany tompo eto, le anjely miseho amin'ny mpanompony, amin'ny fahitana, amin'ny nofy, ao ny tena irany Jesosy maka ny mpanompony entinany an-danitra. Izay le filazantsara marina toriana. Amen. Zay nolazainy eto hoe nanidina teo voalanitra, nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambonin'ny tany. Le anjely mihitsy mitondra ny hafatra avy any an-danitra amin'ny mpanompony tsirairay izay fidiny. Alléluia. Efa maneran-tany izy amin'izao fotoana izao ny tompo manambara ny filazantsara marina dia ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Io no ahafahantsika miditra ny lanitra. Alléluia. Hotoriana amin'izay monina ambonin'ny tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena. Amin'ny firenena, fokom-pirenena, amin'ny samihafa fiteny. Samihafa fiteny izao tontolo izao lazainy eto. Ary ny olona rehetra nanao tamin'ny feo mahery hoe matahoran'Andriamanitra. Ny filazantsara tsy miteny, tsy mitory ny fahamarinana, tsy miteny hoe mila matahotra an'Andriamanitra. Ny fatahoran'Andriamanitra dia tsy miaina amin'ny fahotana, tsy milalao fahotana. Halleluja. Izay le hoe matahoran'Andriamanitra. Zay ny filazantsara marina, zay ny filazantsara amin'izao andro farany izao, ny tsy hilalao fahotana. Tsy ianao an'izao fotsiny hoe zany olombelona Andriamanitra malala fampanote. Zay manko fataontsika, tsy ariavana, afaka tsika mandeha amin'ny fahamarinana tsara. Rehefa tsika mangataka amin'ny tompo, miaraka amintsika Jesosy, eo anilantsika Jesosy miteny amintsika. Amen. Halleluja. Ny milalao fahotana dia iny fiainanao efa fahotana, iny foana ny iainanao. Amin'izay fotoana izay anao efa milalao fahotana. Fa ny hoe
mandaigny anao raha miteny hoe tsy manota de anao sendra hoe tafateny zavatra tampoka tsy ampoizinao, sendra hoe tezitra tampoka. Zay ny maha-olombelona atsika. Fa le milalao fahotana matahora re tompoko. Enao mijangajanga, mbola mijangajanga hatrany, ialao ny fijangajangana. Tsisy mpijangajanga hiditra ny lanitra. Amen. Tsisy mpangalabadin'olona hiditra ny lanitra. Ary tiavany tenin'Andriamanitra maharary anao. Tenin'Andriamanitra miteny mafy anao fa fitiavana zany. Amen. Fa rehefa anao manaiky le teny maharary, zay no akasitrahan'ny Tompo. Zanaka tiako izy no faiziko, no teneniko. Alléluia. Ka ome vonatra izy fa tonga ny andro fitsarany. Ho avy ny fitsaran'Andriamanitra amin'ity tany ity. Itsara ty tany ity Andriamanitra Jesosy itsara. Amintsika fiangonana voalohany indrindra, ao anatin'ny fiangonana ahitsakitsany Tompo Andriamanitra zay tsy azy. Isaraka ny Virjina endry sy ny adala miverina foana zay teny zay tsy haiko. Isaraka. Zay nampisarahan'ny Tompo ny lota menakavy ny sorony satria ny adala tao may nidoranto Andriamanitra tamin'ny afo Sodoma Gomora. Tamin'ny samy fiara Noa, izy menakavy ihany koa tafiditra ao anatin'ny fiara. Halleluja. Ny sisa naringana. Am'izao ihany koa ny Tompo mampiditra antsika anaty fiara. Mampiditra antsika anaty fiara hitandrina tsara. Halleluja. Satria tonga izy na tsy fantatsika nandroany hariva, na afaka apitso tsy fantatsika na rapitso. Amen. Fa vonina vetsika. Vonina. Aza manaiky fotsiny fampianarana mitory nefa le olona tarina torina nefa mbola mena fahotana ihany. Fa tena mila strict zany. Amen. Mila tsy misangisangy fahotana. Halleluja. Tsy haiko na tonga ny Tompo nampitenenany ty teny ty. Ka ome vonatra izy. Mila manome vonatra an Jesosy sika. Ny manome vonatra an Jesosy dia matahotra azy. Titsika ny teny de mila rahitsika. Halleluja. Fa am'izao lasa torina fotsiny mitory ny sasany ny fahamarinana tapany tsy torina, tapany ekena ihany, na de le olona ohatra hoe mpanome fahafolon-karena olo nefa ao anatin'ny fahotana de raisinao maloto iny vola raisinao iny. Fahamasinana 100% takin Jesosy. Na de manao fahafolon-karena $1000 ary izy. Nefa izy ao anatin'ny tokantrano maso raisinao iny maloto iny vola iny. Ao anaty fijangajangana izy maloto iny vola iny. Mila miditra amin'ny fahamasinana ry olona. Halleluja. Fa tsy maimaika ohatra tsika mahita le vola mahavita asan'Andriamanitra nefa le vola miaro ao maloto. Halleluja. Ary miankofa eo anoloany izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Izy rery ihany no iankofa atsika. Tsy afaka atsika miankoka amin'ny zavatra hafa. Raha misy zavatra tianao mihoatra an Jesosy dikan'izay anao miankoka aminazy, miankoka amin'ny zavatra tianao. Na ohatra film io, na ohatra sakafo io, de f'Andriamanitra kelinao zay. Halleluja. Ka mialatsiny fa naka fotoana bebe ao satria ny fanahy masina no mitarika atsika. Zay le fitarian'ny fanahy masina, tsy misy lera rehefa fanahy masina mitarika. Afatsika ny mpiangonana adiny 3 de maimaika tratrarina le lera. Fa ny fanatrian'ny Tompo tsy misy lera. Jereo ny an-danitra hoe jour et nuit. Jour et nuit. Miteran'Andriamanitra. Fa tsika ty limite satria misy asa atory. Misy zavatra tao. Halleluja. Ka tsika tsy za mitsy mibaiko ny fotoana eto fa izy no averatsika mitarika satria izy no mitarika atsika. Amen. Dia meko atsika ny fitsaona. Recommençons.
le mystère du royaume des cieux. Mais pour ceux qui sont dehors, tout se passe en parabole. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur Jésus-Christ, lui qui a révélé le mystère de son Fils à son peuple? Par l'œuvre de la croix, le mystère du ciel nous a été révélé. Prenons place avec plaisir. Que bon. Amen. Aujourd'hui, nous continuons notre témoignage. Parce que le Seigneur a dit, c'est à vous que le mystère du royaume a été révélé. Je l'ai dit hier, moi votre frère, par l'amour de Dieu, j'ai été témoin d'une expérience spirituelle. Le Seigneur m'a visité au moment où j'étais malade, dit en empoisonnement. Pendant ce temps de la convalescence, le Seigneur Jésus-Christ a envoyé son ange Gabriel, qui m'a conduit tant de fois dans le royaume des cieux. Et dans ce royaume des cieux, nous nous sommes allés pour visiter les 27 départements de ce royaume, qui en réalité ne sont pas au nombre de 27, mais juste par son amour, il m'a permis d'être témoin de 27 départements du ciel. Hier, j'ai essayé d'expliquer ces départements qui sont en fait comme des communes que nous avons ici dans notre ville de Kinshasa. Et même que nous ici, nous l'avons 24. Là-bas, il y avait plusieurs départements, mais c'était au nombre de... Ce que moi j'avais visité, c'était 27. Comme j'avais dit à l'époque, ce royaume est constitué de villes et de grands bâtiments. Mais on n'est pas encore arrivé là-bas. Hier, je parlais du début de cette expérience. Je parlais de l'introduction de l'ange Gabriel. Je vis les ciels ouverts. Et l'ange Gabriel est sorti du ciel sur un char et s'est dirigé vers moi. Je vous ai aussi expliqué comment je suis monté, arrivé vers l'ange Gabriel. Et je vais essayer d'expliquer là où on s'est limité pour continuer. Hier, nous sommes limités là où l'ange Gabriel me disait ceci, que tu n'es pas suffisamment béni, mais tu as besoin plus de la bénédiction. Et il m'a expliqué que l'homme vivant sur la terre doit participer à 5 sortes de bénédictions. Première catégorie de la bénédiction de l'homme, c'est la bénédiction que Dieu te donne. Et cette bénédiction, nous l'héritons avant notre naissance sur la terre. Après cela, il y a la bénédiction liée à nos parents. Donc tout parent, peu importe son état d'âme, peu importe l'état d'âme de ton père et de ta mère, ils ont droit de te bénir et tu mérites leur bénédiction. C'est pourquoi la bénédiction comme de la longévité, la Bible dit honore ton père et ta mère. Tu vivras longtemps sur la terre. Tu jouiras du bonheur. C'est lié à nos parents. C'est pourquoi nous ne pouvons pas nous élever contre nos parents.
On ne peut pas se lever contre nos parents. Tu ne peux pas dire du mal à ton père et à ta mère. Cela constituera des barrières spirituelles qui t'empêcherait de jouir de la bénédiction de Dieu. Lorsqu'un enfant n'obéit pas à son père et à sa mère, il bloque sur sa propre vie même l'accomplissement de la bénédiction de Dieu. Donc, nous avons une attitude à observer envers nos parents. Honorer, respecter nos parents. Après cela, je parlais du troisième bénédiction de l'homme. La troisième bénédiction de l'homme, c'est la bénédiction que l'homme reçoit de son pasteur. En fait, tout fidèle sur la terre doit avoir son propre pasteur. Parce qu'il y a des choses qui ne se déclencheront jamais si tu n'es pas soumis à une alliance. Et certaines bénédictions ne s'accomplissent jamais dans la vie d'un homme s'il ne rencontre pas une alliance qui te conduit. Parce que Dieu ne traite pas l'alliance avec le Fils, mais il traite l'alliance avec le Père. Quoique nous appartenons à l'alliance de Jésus-Christ, mais nous sommes soumis par des causes alliances de nos pères spirituels. Grâce à eux, nous sommes enseignés à connaître la vérité. Et ils sont là sur la terre pour nous impacter. Et dans ce témoignage, nous allons comprendre le pourquoi avoir un pasteur. Mais dont sa spiritualité est élevée. Mais dont la spiritualité est élevée, mais qui fait aussi preuve de marcher dans la vérité avec Dieu. Donc je disais la troisième bénédiction de l'homme, c'est la bénédiction liée à son pasteur. C'est pourquoi vous devez honorer vos conducteurs. Quatrième bénédiction de l'homme, c'est la bénédiction liée aux hommes de la société. Dont l'homme a son semblable. La bénédiction que nous trouvons dans les mariages, par exemple. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est lui, une femme qui trouve un bon homme aussi trouve le bonheur. Tu étais seul. Depuis que tu as rencontré quelqu'un, vous avez commencé à marcher ensemble. Tu vois certaines choses dans ta vie se décompter. Là, c'est une bénédiction liée à nos semblables. Et aussi les biens que nous faisons aux gens sur la terre. Les biens que nous faisons aux gens attire la bénédiction et de bonnes paroles que les gens disent de toi. Tout ce que les gens disent de toi t'es béni aussi. Et nous avons dit que l'homme a besoin de la suffisance de la bénédiction de ses semblables. C'est pourquoi il faut faire plus de bien pour attirer ces genres de bénédictions. Après, la dernière bénédiction que l'ange faisait allusion aussi dans ma vie, c'était la bénédiction par moi-même. Donc cinquième bénédiction de l'homme, c'est la bénédiction que l'homme se déclare sur lui-même. Tout ce que tu dis sur toi, c'est ce qui s'accomplit, ce qui t'influence. De négativité
attirera la négativité dans ta vie. C'est pourquoi il faut toujours rester positif. La Bible nous a révélé cela. Nous voyons l'histoire d'une femme qui avait perdu son fils, mais rencontra son mari ainsi que le serviteur de son mari. Elle répétait que dans sa bouche tout va bien. L'enfant n'est pas revenu à la vie à cause de l'onction de l'homme de Dieu. kasi mwana azongaki te na bomo inatina nguya mosanga mbe revenu à la vie kasi mwana azongaki na bomo la foi de la femme en Dieu na konima mwasi wana epa nzambe et de ses propres déclarations liées à l'alliance de son pasteur la matatoli na ye oyo ekangamaki na bokani ya mokambi na ye elle s'est associée à la gloire de Dieu sangani na kembo nzambe elle a cru que Dieu est capable d'agir andimaki ete nzambe aza na makoki ya kosala quelque chose s'est décompté eloko moko boye etombwa maso paroles sont nos prières maloba na biso eza tout ce que nous affirmons c'est ce qui arrive nyonso biso tolobaka nde les sorciers et les occultistes ont compris la chose bandoki na bato akisi basosola makambo wana ils font des déclarations des incantations basalaka balitatoli makambo na bango ils prononcent certaines paroles négatives bazoloba bamaloba mosusu ya mabe il dit que tu sois maudit et tu es maudit alobi lakelama mabe pe olakelami mabe que tes affaires ne réussissent pas et cela ne réussit pas esimba te pe esimbi te c'est le pouvoir de la parole eza nguya ya maloba la Bible dit que tout est au pouvoir de la langue. Utilisons nos langues pour prononcer de bonnes paroles. C'est pourquoi la Bible interdit même à l'homme des paroles de plaisanterie. À cause des blagues, certaines personnes ont attiré de malheur sur eux-mêmes. Après l'explication de l'ange, c'est ici que je vais continuer maintenant ce soir. L'ange m'appelait de monter à bord. Mais j'avais dit que j'avais des chaînes sur mes pieds dans mes pieds. Mais ce n'est pas seulement tout. L'ange a commencé d'abord à me reprocher de cette pierre noire que j'avais parlé hier. L'ange Gabriel me reprochait pour mon incrédulité. Après, il me dira ceci. Faites attention au péché intérieur. Faites attention au péché intérieur. Car Dieu regarde l'intérieur de l'homme. Il me dit ce sont ces péchés qui attirent la colère de Dieu. En ce moment-là, l'ange Gabriel commença à citer ces péchés-là qui constituent des pièges spirituels dans la vie des chrétiens. Ainsi retenez bien, qui attire la colère de Dieu. Premier péché, l'ange Gabriel me dira ceci. Le péché intérieur qui attire la colère de Dieu. Première chose, il me dit ceci. C'est le mauvaise intention. Il me dira ceci. Toute intention de l'homme, sans même passer par l'acte, Dieu tient compte de cela. Tu t'es mis en colère. Tu dis ce qu'il a fait n'est pas juste. Je peux te gifler, même sans le faire physiquement. Devant Dieu, tu l'as giflé. Amen. Dieu regarde l'intention du cœur. Je me souviens lorsqu'on était enfant, notre maman préparait la nourriture. C'était en fait les haricots. Et elle m'a dit de surveiller la marmite. Elle est allée prendre bain. Quand la maman est partie, j'ai regardé bien. Oh non, vous savez bien à l'époque, qui cause, je me suis rassuré qu'elle s'est lavée. Bien aimé,
Lingami. Je suis rentré. Nakoti. J'ai pris une cuillère. Nazumwa lutu. Pêcher moi ma desu nanzungu. Moi 5, moi simbu makar. Oh, le temps que j'avais pris à la maison. Moi ngongo nga nazwaki na ndaku. Surveillez d'abord son mouvement là-bas à l'intérieur. Et essayez de voler un peu l'haricot dans la marmite. Ce qui a fait que maman aussi avait déjà fini. Je m'approchais juste de la marmite. Alors que j'osais juste ouvrir la marmite. Directement la maman est entrée. Sa première question était quoi? Et Béli déjà. Alors, vous savez, moi j'avais l'intention de voler. Mais elle me pose la question si c'est déjà prêt. J'ai dit, en tout cas, maman, vraiment, vous avez raison. Ah, merci, mon fils. Mais moi, mon intention n'était pas ça. L'intention était de voler l'haricot dans la marmite. Bien aimé, devant Dieu, j'ai déjà péché. Pour Dieu, j'ai déjà posé l'acte. C'était juste que maman m'a empêché de le faire. Si maman n'était pas là, j'allais arriver à mes fins. J'allais arriver à mes fins. À cause d'elle, j'ai changé. J'ai dit non, j'ai regardé juste. Et je vois que c'est bien cuit, c'est déjà prêt. Dieu regarde ces intentions-là. Mais chose étonnante, l'ange me dit que cela attire la colère de Dieu. Imaginez combien de mauvaises intentions que nous avons. Amen. Combien de mauvaises intentions. Combien de mauvaises intentions. La Bible dit ceci, Matthieu chapitre 5. 5 verset 28. Matthieu 5, 28. Mais moi je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. Donc même si sans passer par l'acte, l'intention intérieure du cœur, pour Dieu c'est un péché. Plus loin il dit, il a commis l'adultère. Mais ce qui me fait plus mal, l'Apocalypse dit que les adultères n'hériteront point le royaume de Dieu. Imaginez maintenant que toi tu pars en enfer sans avoir fait l'adultère physique. Vous savez, je peux dire à Dieu d'abord. C'est comme si cet enfer-là est gratuit pour moi. Là, je dis à Dieu, laisse-moi aller faire. Laisse-moi aller chercher une femme. Voyez-vous, c'est Dieu. Regarde l'intention intérieure de l'homme. Combien nous devons nous repentir pour cela? Il me dit, Dieu regarde l'intention du cœur. Combien de fois toi et moi? Imaginez surtout nous les hommes. Tu prends ta femme en train de causer avec quelqu'un au téléphone. Tu ne sais même pas si c'est son frère ou c'est sa soeur. Tu as déjà de mauvaises intentions. Directement tu entres, tu parles avec qui? C'est qui là? La femme dit, oh non, c'est ta petite soeur qui m'a appelé. Directement tu changes l'humeur. Ah, elle va bien. Oh, l'intention là. Tu pensais que ta femme parlait avec quelqu'un d'autre. Ta femme parlait avec un homme. Et que tu pensais que ta femme t'est trompée. Dieu regarde là, c'est un péché. C'est là qu'on doit d'abord commencer à se repentir. L'ange Gabriel me dit encore. Deuxième chose, c'est l'orgueil. 1 Jean chapitre 2, le verset 16.
Jean 2, 16. Reçois Seigneur, reçois ma louange. Reçois Seigneur, reçois ma louange. Reçois, ô Seigneur. Que pourrais-je t'offrir, Jéhovah, toi qui as fait tant de merveilles pour moi. Voilà, 1 Jean chapitre 2, le verset 16. La Bible dit ceci. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux, l'orgueil de la vie, ne vient pas du Père, mais vient du monde. L'ange Gabriel me dira ceci. Deuxième péché qui attire la colère de Dieu. Ici, c'est le plus loin même du péché. Après les mauvaises intentions, il me dit c'est l'orgueil. C'est l'orgueil. Combien ça fait très mal de voir une personne être juste orgueilleux parce qu'il a acheté de nouveaux vêtements. Il dit, c'est aussi l'orgueil qui attire la colère de Dieu. Dans cet orgueil, l'ange Gabriel m'expliqua ceci. L'autocontentement et l'autosuffisance. C'est un péché devant Dieu. C'est un péché de Dieu. Il dit ces choses-là attirent la colère de Dieu. Attire la colère de Dieu. Il me dira encore. Le mensonge de la parole et du pensée. Le mensonge de la parole et du pensée. J'aime ce que la Bible dit. Que dehors, le menteur, tous les menteurs n'hériteront point le royaume des cieux. Bien-aimés, combien de fois hier nous avons parlé du mensonge? Combien de fois nous mentons facilement avec nos téléphones? Il dit, ces choses-là attirent la colère de Dieu. Sur le mensonge du pensée, c'est l'idée de construire des idées contre ce que, plutôt, première chose, c'était quoi? C'est tromper au sujet de Dieu. C'est tromper au sujet de Dieu. Tu lis la Bible et tu l'interprètes de ta propre façon. Tu dis ce que la Bible voulait dire, la Bible voulait dire ceci ou cela. C'est ce que la théologie a fait. Il y a un texte biblique. Et il dit dans ce texte, non, la Bible voulait dire. Or, le Seigneur a dit lui-même qu'ils seront tous enseignés de Dieu. Et que le plus grand enseignant de la parole, c'est le Saint-Esprit. C'est là que l'Église devait se référer. Combien le monde entier se trompe au sujet de Dieu. Certains disent Jésus n'est pas Dieu, d'autres disent il est Dieu. Mais toi et moi, nous avons de bonnes pensées. De croire que Jésus-Christ est Dieu manifesté en chair. De croire que Jésus-Christ est Dieu manifesté en chair. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur Jésus-Christ? Et qu'il est le véritable Dieu. C'est pourquoi 1 Jean chapitre 5 nous dit ceci. Nous savons que le Fils est venu et qu'il nous a donné l'intelligence pour connaître le véritable. À son Fils Jésus-Christ, c'est lui le Fils qui est le Dieu véritable. Bien-aimés, les mauvaises pensées sont considérées comme des pensées mensongères.
Et Dieu est contre ces pensées-là. Si vous prenez la Bible dans le livre de Genèse, chapitre 6, le verset 5, vous allez voir que le déluge est venu sur la terre. Non parce que les gens s'entretuaient entre eux, mais la Bible dit parce que les pensées de leur cœur se tournaient chaque jour vers le mal. Dieu les a châtiés. Il a détruit le monde à cause des mauvaises pensées. Après cela, l'ange Gabriel me dit encore, le murmure et les inquiétudes attire la colère de Dieu. Souvenez-vous hier, lorsqu'un notre père a pris la parole, il a dit comment Dieu a écarté les Israélites dans le désert. Et il a élevé une autre génération pour entrer dans la terre promise. Simplement à cause des murmures et à cause des inquiétudes. Après cela, l'ange Gabriel me dit encore, ce qui attire la colère de Dieu, c'est le plaisir de la chair. Nous sommes en plein séminaire, un programme de 21 jours, mais quelqu'un préférait rester à la maison pour ne rater aucun match. Ou parfois il dit Nathalie première mi-temps et deuxième mi-temps après le culte. Oh, retenez bien. La Bible dit tout ce qui est élevé aux hommes est en abomination à l'Éternel. Si vous voyez quelque chose que le monde aime beaucoup, alors l'Église fait attention. Quelque chose ne va pas avec ça. C'est que Dieu est contre cela. Pour ce que le monde triomphe, pour ce que le monde lève, et en abomination à l'Éternel. Comment le match peut prendre la place à ton cœur jusqu'à t'empêcher de prier? On nous a dit allez lire des textes bibliques. Au moment seulement tu as ouvert ta Bible pour lire le livre de Luc, directement tu attends là-bas. Je me suis souvenu à l'époque lorsque Daddy parlait hier, au début de mon ministère, à ce jour-là, le pasteur se souvient, il y avait un match de la RDC. Chan. Non, c'était Cannes, quelque chose comme ça. Imaginez bien aimé, on avait culte ces jours-là. Donc le match était à 17h. Et moi j'avais établi un programme. Ça se référait au calendrier du match. J'ai communiqué cela dimanche à l'église. On quitte le jeudi de 16h30 à 20h. En tout cas, jeudi 16h, 20h, mon frère est venu me souffler à l'oreille. Il a dit qu'est-ce que tu fais? Papa, au Salinine. Je me suis dit on a un match. Oh, mais qu'est-ce que je dois faire? L'équipe était déjà finie. Et si alors vous savez ce qu'on a fait cette fois-là? Moi j'étais sur la chair en train de prêcher. Et lui allait dehors. Pas ça raconte à score. Ah le monde. Donc je suis en train de prêcher. Il se tenait souvent derrière l'église. Là il regarde à la porte de l'église. Il me regarde. Dès que je lui regarde, il me dit ainsi.
Là, moi qui prêchais. Ok, amen. Bien aimé, amen. RDC a marqué son deuxième but. Les gens criaient. La foule passait devant l'église. J'ai arrêté la prédication. J'ai fait appel au modérateur. Je suis sorti dehors. J'ai crié. Imaginez. Le plaisir de la chair. Donc j'ai crié mais ce n'était pas tout. Je me suis rendu pour aller voir. Parce que voir la rediffusion qui a marqué. Et au moment où j'ai regardé, j'ai trouvé un frère de l'église. Il m'a dit, tiens là, mais viens t'asseoir. Oh papa, est-ce que j'aurai l'autorité de lui dire là-bas il y a qui? Je lui ai dit non, je regarde juste les filles. Il me dit papa, dans 5 minutes je viens. 5 minutes parce que ce que le monde élève est une abomination devant Dieu. Qu'est-ce que tu vas gagner, bien-aimé? Entre les 21 jours de la prière. Ne savez pas que ce programme de 21 jours nous oblige à rester longtemps dans la présence de Dieu. Dans tes activités, il faut garder l'attitude de la prière. Mais toi, c'est d'abord le match qui gagne la place. Donc pour toi, ce qui te concerne, c'est venir au culte. Et il suffit seulement que le match ne soit pas à l'heure du culte. Là, tu es déjà à l'église. Bien aimé, il faut faire la part des choses. Le plaisir de la chair. Le plaisir de la chair. Le plaisir de la chair. Le diable c'est comment on l'utilisait pour détruire les habitants de la terre. Il nous a créé ce football. Il a créé tant de divertissements. Regarde dans notre pays. Il suffit seulement d'Yembela na mutuka, on te reçoit. Un enfant sorti de quelque part. Supporter Bagangi, on les reçoit. Notre-Dame de Kingabo est sortie. En train d'inciter le président de la République. On les reçoit. Mais il y a beaucoup de hommes intellectuels. Des jeunes qui ont certaines inventions dans ce pays. Mais qui n'ont pas trouvé l'opportunité. Des divertissements qui ne servent à rien. Et ces gens-là reçoivent la gloire. Mais ceux qui se battent pour faire de bonnes choses sont négligés. Le plaisir de la chair. Bien-aimé, combien de temps tu passes avec ton téléphone? Oh, regarde bien. Notre cerveau est nourri par des informations que toi-même tu le communiques. Tu peux être intelligent ou moins intelligent simplement à cause des informations. Tu commences le matin avec TikTok. Après TikTok, tu pars à TikTok. Après Facebook. Et tu ne peux que regarder les sacs, regarder des séries. Et toutes ces choses-là, tu le nourris avec ton cerveau. Cette folie restera dans ta tête. Et diminuera ta capacité de réfléchir. C'est pourquoi vous allez voir que les jeunes ne réfléchissent pas aujourd'hui. Les jeunes ne réfléchissent pas pour la vie.
Il ne pense à rien. Mais il veut être une grande personne. Il veut être riche. Avoir beaucoup d'argent. Il réagit à travers le monde. Mais il n'a pas des idées créatrices qui peut lui amener quelque part. Là non. Il se limite, il dit quand je prie et je sens, Dieu me bénira. Combien de jeunes sont paresseux à l'église? Il y a des gens qui se distraient plus que les gens qui travaillent. Ils se réveillent à 4h du matin pour être au TikTok jusqu'à 16h. Pendant que ceux qui se battent pour gagner la vie ne travaillent que 8h du temps. Qu'est-ce que tu as nourri ton cerveau? Après le plaisir de la chair. Plaisir de la chair, acte de Galates chapitre 5, le verset 17. Oui, je pense que c'était tout. Je vais juste ajouter des passages. Des Corinthiens chapitre 10, le verset 5. Bien-aimé, l'ange m'a dit ceci. C'est ce que les hommes doivent tuer. Il dit ces choses-là attirent la colère de Dieu. Attirent la colère de Dieu. Bien-aimé, l'ange Gabriel avait fini de parler. Après cela, il me regarda. Il me dit, bon, monte à bord, on va partir. Mais il me dit encore, vis dans le sang de Jésus-Christ. Et je vis ma robe blanchie. Mais sur mes pieds il y avait des chaînes. Des gros chaînes. Et l'ange m'avait dit ceci. Ce sont des liens de la famille et des réclamations familiales. Il me dit, avant que tu montes, tu dois te séparer avec ça. Il me dit ceci. Tu as besoin de la délivrance. Je vais te dire ceci, bien-aimé. Pour dépolluer l'eau, ou bien une rivière, il faut non seulement inspecter l'état de ses afflux, mais aussi regarder la source. Nous pouvons veiller, bien-aimés, sur tout ce qui entre dans notre vie. Nous pouvons veiller avec des publicités. Nous pouvons veiller avec des séries télévisées, avec des panneaux publicitaires, pour dire je ne veux pas me suivre avec le monde. Comme David aussi le dit, que détourner mes yeux de la vie des choses vaines. Nous pouvons fournir des efforts pour se préserver envers le mal. Mais une chose est sûre, nous ne pouvons pas enlever la vie négative que nous avons héritée de nos pères. Même si la rivière est polluée. Vous savez, lorsqu'un homme est arrivé vers Élisée, on lui montra le fleuve. Élisée avait pris du sel. Il est allé dans la source. Ce n'est pas seulement tes péchés qui te bloquent. La plus grande souffrance des habitants de la terre, c'est le problème de la source. D'où ils ont été tirés. La Bible le dit ceci. Dans le livre de Job chapitre 14, le verset 4. Comment d'un être impie sortira un être pire? Comment
Et David le dit dans le livre de Psaume, chapitre 51, verset 7. Puis David a dit à mon Psaume 51. Je suis né dans le péché. Ici, c'était le plus loin. L'ange Gabriel ne me parlait pas de mes propres péchés. Mais il me parlait d'être victime de liens et de réclamations familiales. Le péché ancestral sont des portes sataniques qui permettent au diable de poser ses liens dans nos vies. Nous sommes victimes des liens familiales des alliances et des actes de nos pères. Bien-aimés, détrompons-nous. Bien-aimé en disant oui, je suis une nouvelle créature. Là, c'est notre relation avec le Seigneur. C'est pas en vain que nous allons parler de ces 27 départements. C'est l'état de l'homme avec son propre péché. Quand tu te réponds de tes propres péchés, acceptons le Seigneur Jésus-Christ, alors les liens de la mort tombent. Tu trouves la liberté de ton âme en guise de ce péché, en guise de l'œuvre de la croix. C'est le problème qui restera. C'est le problème des alliances et des accords familiales. Cela ne tombe pas dans la conversion. Cela ne tombe pas parce que tu as donné ta vie à Jésus. C'est un processus que tu seras soumis. C'est ce qu'on appelle la délivrance. Nous sommes victimes des liens et des alliances familiales. J'étais un prophète et je le suis même. Mais imaginez à ce moment-là, et cette expérience, je l'ai fait juste à peine. Mais je ne pouvais pas croire que dans mes pieds, je pouvais avoir des grosses chaînes. À tout moment que je jouais, ce que je pensais à ce moment-là, pendant que l'ange Gabriel me parlait, que ma sainteté n'était pas un problème. Les échecs de mon ministère étaient liés à ma propre famille. Mais il faut faire attention. Je suis le premier jeune à acheter une voiture dans la famille. C'est marié officiellement. Je parle d'un garçon. Avec mes ancêtres. Jusqu'à ma génération. C'est moi le premier. La première personne à avoir une voiture. Et ma voiture, c'est une femme qui me l'a donnée. Elle m'a dit prends cela. Et après elle me dit je te le donne. Bien aimé, j'étais le premier à l'avoir. Dans l'histoire de ma famille. Je dis bien du côté paternel. Oh, tous nos pères. Mais ça y est, et mon père ont connu une vie de débrouillard. Des gens qui ne partent nulle part. Imaginez tu as une voiture et je préfère sortir avec la moto. Vous voyez, tu es véhiculé. Mais des fois tu dis la voiture me dispose pas. Moi j'aime l'humilité. Des réclamations. On te dit tu dois rentrer. Chaque fois que tu avances, tu recules. Imaginez bien aimé, tu es véhiculé, mais les gens font des rêves sur toi. Et tu es redevenu piéton. Tu n'as absolument plus rien dans la vie. Et tu as manqué même un toit. Pendant que toi tu vois que les choses essayent d'avancer. La réclamation de la pauvreté familiale. Imaginez plus de 2 ans.
ans que j'ai cette voiture. Mais jusqu'à aujourd'hui, si je rencontre quelqu'un, même les gens de notre quartier, ils m'ont vu 2 ans rouler avec la même voiture. Mais quand ils me voient toujours, ah toi tu es bien, tu as maintenant une voiture. La même personne qui t'a dit cela en 2020, en 2021 et en 2022, il continue de dire tu as maintenant une voiture et il n'est pas seul, ils sont nombreux. C'est ça des réclamations. Donc on peut avoir un problème dans la famille. On peut traiter d'autres sujets. Mais tout le monde finira par conclure. Ah, lui il a une voiture. Des bonnes choses qui arrivaient partaient facilement. Je rendais les gens service. Et les gens étaient toujours un grand vers moi. Les gens ne me rendaient pas l'appareil. Réclamation. Je ne vais pas tout citer. Bien aimé, aujourd'hui, je ne parlais pas seulement de tes péchés. Je parlais de la source. L'état de la source déterminera ton sort sur la terre. Tu peux être un chrétien authentique craignant Dieu, être soumis dans le malheur et le problème familial. Amen. Pourquoi tu fais des rêves, tu as des rapports sexuels, tu te vois manger la nuit? Alors que tu es chrétien, tu crains Dieu. Des réclamations familiales. Réclamations familiales. Tu vois une femme qui est mariée, mais elle ne supporte pas sa maison. Donc, quand son mari part au travail, elle aussi rentre chez elle. Des réclamations familiales. Donc elle prend la marmite, elle part préparer la nourriture de son mari chez elle. Tu es déjà marié, mais entouré de célibataires. Ce qu'on dit en anglais de single. Toi une femme mariée. Des réclamations. Tous les secrets de ton mari, tu pars les rencontrer à ton père et à ta mère. Bien aimé, de tels liens. J'avais un ami. S'il touche l'argent, en tout cas, il a compassion pour tout le monde. Il te voit seulement assis. Il dit, je crois que tu as faim. Pas $10. Il te regarde encore. Toi, je vois que tu as des problèmes. Mais je pressens dans mon cœur comme si tu as des problèmes financiers. $20. À 17h, pourquoi il se retrouve les mains vides. Il dit, pour vous que j'ai fait les biens. Alors bien aimé, je devais maintenant faire tomber ces liens. Et l'ange m'avait donné la tirée que c'est là qu'il faudra pour que ces liens tombent. Et il y avait des exercices spirituels à faire. Premièrement, il m'avait recommandé une vie de retraite. Et je dois passer plusieurs heures dans la présence de Dieu. Rester longtemps dans la prière. Il me disait toujours que tu dois atteindre un niveau plus élevé que le niveau spirituel de ta famille. Sur la terre que nous sommes, nous ne sommes pas encore au ciel. Sur la terre, Dieu a donné le monde aux puissants.
C'est le puissant domine la terre. Sans la puissance, tu ne pourras absolument rien. J'aime un passage de la Bible qui dit: l'Éternel ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Je déclare que Dieu te donne la puissance. Et écoutez bien aimé, la puissance n'est pas la grâce. La grâce n'est pas fournir les efforts. Mais pour avoir la puissance, la puissance est soumise par la loi de l'effort. L'ange m'a dit: il faut une vie de retraite. Il faut une vie de gêne. Écoutez, je ne parle pas de gêne, tu gênes tu commences les gènes de minuit à 12h. Et à tout moment tu vas finir à 12h, tu regardes toujours le chrono. Là tu pries un peu au Seigneur Jésus qui va te Là, ce n'est pas ça. Il y a des gens qui considèrent leurs problèmes. Tout celui qui prend sa vie au sérieux, en tout cas, dépasse de gêner jusqu'à 12h. Tous les grands de la Bible sont des hommes qui ont payé un prix. Ne pense pas que l'onction, je serai comme Élie, je serai comme Moïse, bien aimé. Ces gens-là ont payé un prix. Il y a toujours un prix à payer. Il y a certaines dimensions spirituelles. Et pour arriver dans des dimensions où il faut bouger les choses et commander les choses spirituellement, là, je me dis une vie de retraite, une vie de gêne constant. Et passer plusieurs heures dans la présence de Dieu. La lecture de la Bible, ou soit la prière. Bien aimé, il faut rester longtemps dans la présence de Dieu. Toi tu penses vraiment que les sorciers là qui te combattent là aura peur de ta prière de 30 secondes? La prière qui n'a pas de tête ni de pied. Donc tu commences à prier: oh Seigneur, je te loue, délivre-moi de toutes les puissances sataniques, pardonne mes péchés, que ton sang me purifie, libère mon travail. Et Amen. Amen. Et les sorciers aura peur de toi. Laisse tes flatteries en train de te cacher derrière. Oh, tout est accompli. Bien aimé, il y a des choses qui ont été accomplies et tout a été accompli. Pourvu que toi-même tu crois à ce qui a été accompli et que tu te mets dans le chemin de l'accomplissement des grandes choses. Il y a toujours un prix à payer. Bref, c'était ça ce que l'ange m'avait dit. Se libérer de ces liens-là, libérer de la puissance familiale. Il fallait cette vie de prière. Il me disait que le prix sera trop élevé. Le prix sera trop élevé. Bien aimé, c'était fini. Après, j'ai quand même monté au bord de son char. Et directement nous partîmes avec l'ange. Il me dira ceci: nous nous dirigeons au royaume de Dieu. Il me relatait beaucoup des histoires, me parlait de merveilles du ciel. Mais quand nous sommes arrivés quelque part, avant que nous atteignions le royaume de Dieu, l'ange Gabriel me dit ceci: nous devons passer quelque part. Le premier lieu de ta visite, c'est le lieu des corps disputés. Jude chapitre 9. Jude 9, pardon. Jude, verset 9. Jude 9.
verset 9. Or, l'archange Michel, lorsqu'il contestait avec les diables et lui disputait le corps de Moïse, nous a pas porté contre lui un jugement injurié. Mais il dit que le Seigneur te réprimande. L'ange Gabriel me dit ceci. Nous allons passer au lieu des corps disputés. Et je lui ai demandé qu'est-ce que signifie cet endroit. Parce que je ne comprenais pas. Il me dit, ce lieu est un lieu de test spirituel des chrétiens. Où les bonnes choses des enfants de Dieu sont réclamées. Satan réclame ces choses dans les corps des hommes. Et Dieu regarde certains principes que si cela a été observé, alors la personne mérite la chose. L'ange Gabriel me parlait de plusieurs réalités. Soudain avec notre char, avec sa grande délégation, nous sommes arrivés quelque part. Je vais vous dire, bien aimé, cet endroit était comme une ville la plus belle que je n'ai jamais vue au monde. Mais tout ce que je voyais là-bas, des biens abandonnés. Il y avait des véhicules. Ce que j'avais constaté, c'était des choses que nous avons ici sur la terre. Vous savez, lorsque vous garez votre voiture, peut-être vous voyagez pendant 6 mois et qu'il n'y a personne pour prendre soin de la voiture. Il y aura des poussières partout. Essayez d'entrer peut-être dans une maison abandonnée ou dans un dépotoir. Vous allez voir qu'il y a plusieurs articles mais qui ont perdu leur beauté parce que cela a été abandonné longtemps. Alors nous étions entrés dans cet endroit. Il y avait des biens abandonnés, des maisons, l'argent, les véhicules, mais choses étranges, même des parties des corps humains bien emballées, abandonnées, des entrailles abandonnées, des foies tels que des poumons abandonnés, mais bien emballés, des maisons, de l'argent, tant d'autres que je ne peux pas citer. Alors bien aimé, en voyant ces choses, je me demandais si c'était un dépotoir. L'ange me dit non. Ici n'est pas un dépotoir, mais c'est le lieu de la contestation. Et la contestation là est disputée avec les corps humains. Il me dit, la confrontation se passe dans cet endroit. Si une bénédiction vient de Dieu au ciel pour arriver à l'homme sur la terre, il doit passer dans cet endroit de contestation. Et il y a un royaume ici satanique qui vient dans cet endroit de contestation. Il y aura une contestation entre eux et les anges. Et si le diable pousse des raisons et que cela est valable, alors la chose sera abandonnée ici. Et que si l'ange venant au ciel ayant une bénédiction pour donner à l'homme, arrivé dans cet endroit, il doit vérifier le principe
de recevoir la chose. Et Ce dernier n'a pas de mérite. Alors la chose restera ici. Il me dit pour le côté du diable, c'est la contestation. Mais pour le côté de Dieu et ses principes, c'est le test spirituel. J'étais attiré à ce que l'ange disait. J'étais vraiment impressionné. Je voulais mieux savoir. Je lui ai posé la question. Parce que j'avais vu une voiture neuve garée de côté là. Il y avait un nom d'une femme. Parce que le nom était Jeannette et je cache le reste. La voiture était garée là. Et personne ne l'a surveillée. J'ai demandé à l'ange pourquoi cette voiture a été abandonnée ici. Il me dit Dieu avant d'accorder une chose à l'homme, il soumet l'homme à un test spirituel. C'est comme un examen spirituel. Si l'homme réussit, alors Dieu t'accorde la chose. Alors je voulais savoir l'histoire de cette voiture. Je peux me souvenir même de la voiture. C'est la voiture là qu'on appelle ici des palissades, quelque chose comme ça. C'était cette voiture là. Je vis cette voiture là garée, plein de poussière. L'ange me dit ceci. L'ange me dit ceci. Quand je posais à Gabriel la question de savoir, il me dit tu vois cette voiture appartient à Jeannette. Mais regarde pourquoi Jeannette n'a pas eu cette voiture. Quand elle est parce que Jeannette était toujours et jusqu'aujourd'hui elle est en vie. L'ange me dit ceci. Elle et son mari ont acheté une parcelle quelque part. Alors c'était tellement loin entre là où la femme travaillait et le mari travaillait. Bon, l'argent même de la parcelle, c'était l'héritage de la famille de l'homme. Après la mort de leur père, ils ont vendu leurs biens. La part de son mari leur a permis d'acheter une maison. Et ici je vais citer les noms des gens qui sont vivants, je cache l'endroit. Ils se sont retrouvés avec au moins $40,000. L'ange me dit ceci. Ils sont allés acheter une parcelle. L'endroit où ils ont acheté la parcelle, c'était très loin. Première chose, loin de l'école des enfants, loin du lieu du travail du mari et de la femme. Et que dans ces contrées, il y a vraiment des embouteillages. C'était tout à fait compliqué pour que la femme et le mari ainsi que les enfants soient à l'heure, soit à l'école ou au travail. La femme a commencé à prier. Elle est allée dans la présence de Dieu. Oh Seigneur Dieu, donne-nous une voiture. Bénis mon mari. La femme a commencé à importuner Dieu. Luc, chapitre 18, verset 7. Luc chapitre 18 verset 7. La Bible dit ceci.
Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit? Et tardera-t-il à leur égard? Je vous le dis, il leur fera promptement justice. La femme là a commencé à importuner Dieu. Dieu ne pouvait pas résister. Là c'est Gabriel qui m'explique. La femme là restait longtemps dans la présence de Dieu. Oh Seigneur, aide-moi. Aide-moi et mon mari. On a besoin d'une voiture. Tu nous as bénis financièrement à avoir cette parcelle. Mais Seigneur, regarde, à cause d'aller toujours en retard au travail, je risquerai de perdre mon travail, qui sera pareil à mon mari. Seigneur, mes enfants à l'école, je demande ton appui. Oh, la Bible dit ceci. Oh, la Bible dit cela. Oh, la Bible dit. Oh, il est écrit. L'ange Gabriel me dit ces paroles. Dieu ne pouvait pas résister. Dieu a pris la décision. Dieu a envoyé une délégation des anges. Il dit prenez cette voiture et apportez cela à ma fille. Retenez, toute bénédiction physique de l'homme vient d'abord du monde spirituel. Si tu obtiens la chose spirituellement, alors tu l'auras physiquement. La voiture est sortie du ciel, accompagnée d'une forte délégation des anges. Arrivé dans cet endroit, les anges n'avaient pas fini leur voyage. Ils sont arrivés dans les lieux où les corps sont disputés. Premier test. Premier principe. Pour que la femme reçoive la voiture, Dieu avait fixé une loi. Dieu enverra quelqu'un à la femme. La personne lui demandera l'assistance. Si seulement cette femme accorde à ces dernières, la voiture est à lui, est à elle. Les anges venaient avec la voiture. Ils chantaient chemin faisant. Toutes les cantiques célestes. Et Jeannette, ta voiture. Moi-même j'ai créé ma chanson. Et Jeannette, tous les cadeaux, tu verras. Ils venaient avec la voiture. Dieu a envoyé les anges de test qui ont précédé la délégation des anges qui apportait la voiture. Ils ont envoyé quelqu'un. Ils ont frappé quelqu'un dans la pauvreté. Et ces derniers s'est retrouvé dans les besoins. Il avait besoin d'une somme d'argent qui est de $20 pour résoudre un problème. Parce qu'à l'école de son enfant, le professeur avait demandé si c'est $20. Parce que les élèves iront aussi au pique-nique pour faire un tourisme quelque part. Et là, le monsieur est venu vers la maman. Très tôt le matin, il est arrivé. Est-ce que votre maman est là? Vous voyez, les petits enfants étaient déjà réveillés, s'apprêtaient pour aller à l'école. Est-ce que maman est là? Vous savez, dans les milieux là que je parle, les milieux les plus éloignés de la ville de Kinshasa, où on demande du piment, on demande du sel, on demande du savon, on demande je ne sais pas quoi, même de l'eau à boire. Alors le monsieur est venu. Oh, le monsieur, ce n'était pas lui.
Les anges lui ont frappé d'une pauvreté pour qu'il soit dans les besoins et aille demander à la femme l'assistance. Vous savez, quand on vient demander à quelqu'un de l'argent, là on vient vraiment avec l'air souriant. Le message d'arriver, est-ce que maman est là? Les enfants là aussi, les petites là, les petits enfants impolis là, l'enfant est entré à la maison. Maman, tu sais d'ailleurs, papa est tel, il est fini. Il te cherche. Maman, pourquoi il te cherche? Hier, il était ici. Il a demandé du piment, du sel. Maman, il fait encore quoi? La maman ne savait pas qu'une voiture l'attendait. Ses prières étaient déjà exaucées. La dame est sortie. Oh papa, comment tu vas? Mais Ruta, en tout cas je vais bien. Mère de mère. Yemoko. Mère. Hier j'ai vu papa venir. Mère, avec deux chassés. Je vois ici vous mangez bien. Ça va. Maman, dis seulement, qu'est-ce que tu veux? Bon, en fait j'ai un problème. Tu sais mon fils là devait aller à l'école aujourd'hui. Mais il doit moi apporter $20. Moi je n'ai rien. Mon porte-monnaie sur lequel je mets mon argent, je l'ai cherché, je ne l'ai pas trouvé. J'ai demandé aussi à ma femme. Elle a essayé de voir dans ses économies. Mais il n'y a rien. J'ai parlé à d'autres voisins. Tu connais ma voisine interne à qui on s'attend bien. J'ai essayé, mais elle n'a rien. La dame dit, dis seulement qu'est-ce que tu veux. En tout cas, si tu peux m'emprunter juste $20. Donc la dame n'a jamais attendu même que le monsieur finisse de parler. Maman yogiga lisola 20 mais j'ai besoin de $20 pour donc directement. En tout cas, je n'ai rien. Raccourci. Asilisi koloba 20 alobiga $20 olingela na ezate. Je n'ai rien. Papa naza elote. L'ange Gabriel me dit ceci. Oh, dans sa maison, la femme avait au moins 80 000 francs. 40 $. Et que retirer juste $20. Donner à quelqu'un qui est dans le besoin. Et que les 80 000 qui ne faisaient rien. La dame a échoué au test. Le monsieur est parti. Sans arrière-pensée. Bon, j'essaie. C'est pas grave. Est-ce que papa est déjà parti au travail? Non, papa était déjà parti. Que dois-je faire? Bon, mère, on se voit après. Mère, tout le monde là. Merci papa. En tout cas, si j'avais elle a résisté. Deuxième test, les mensonges dans la résistance. Si je l'avais, j'aime vraiment ton fils là. C'est un fils très intelligent. Oh, que Dieu me bénisse. Je peux juste un jour l'adopter comme mon fils. Les 80 000 étaient à l'intérieur de la maison. Sans programme. Monument seulement. Peut-être. On ne sait jamais. On ne sait jamais.
Pendant qu'il y avait quelqu'un qui avait un problème, lui il a gardé cet argent peut-être. Quand seulement la femme a échoué, l'ange me dit, elle a bloqué le chemin de la voiture. Une prière qui a été déjà exaucée. La bénédiction a été arrêtée. J'ai compris que la Bible dit dans le livre de Jérémie, le chapitre 17, le verset 4, tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Chapitre 6, le verset 31, ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Elle espérait recevoir une voiture, mais le test est de $20. Il a échoué. La question que je te pose ce soir, combien de tests Dieu t'a soumis et tu as échoué? Aujourd'hui, tu cherches le mariage sans le voir, le travail sans le voir. Oh, c'était des petits tests que Dieu t'avait soumis. L'ange Gabriel me dit, il a tombé par le jugement de la générosité. Juste être bien avec les gens, aider ceux qui sont dans les besoins. C'était juste un test faible. Une petite chose qui a empêché une grande voiture. Combien nous avons échoué? Des fois nous disons, Dieu n'a jamais écouté ma prière. Dieu n'attend jamais mes prières. Bien aimé, la femme avait échoué. Tant des exemples que nous devons aborder, mais le temps nous fait défaut. Mais regarde ta voisine plutôt et ton voisin. Pose-lui la question, combien de tests de Dieu tu as échoué? Pose-lui la question, combien de fois tu as échoué? Regarde ta voisine et ton voisin, dis simplement combien de fois tu as échoué. Dans la générosité, combien de fois tu as échoué? Il y a des gens, demain vous allez écouter, quelqu'un a échoué juste avec un test, de partager juste le pain. Tu ris, hein? Les anges n'ont pas cherché loin. Et je vais vous dire demain, quelle était la chose qu'elle avait perdue? Tu ris, hein? Les pains seulement. Il a regardé la personne. Il a pris le pain. Il l'a mis sous la table. La personne est entrée, ils ont parlé ensemble. Oh, sous la table. Quelques souris sont venus aussi. Ils ont apporté le pain. Et lui, il a échoué. Malheureusement, il a perdu un travail qui a demandé à Dieu dans des prières pendant 10 ans. C'est là, bien aimé, j'avais perdu la joie. Mais il a prié pendant 10 ans. Dans des montagnes et dans des retraites. L'exaucement est venu après 10 ans. Le test était le partage du pain. Le pain mis sous la table, apporté par des souris, et un travail. Que l'Éternel vous bénisse. Mettons-nous debout.
Alléluia, amen, amen, amen. Tsara be le fitorovam-belona. Tsara foana le zavatry ny lanitra. Amen. Soratsika amin'ny tompo amin'izay fitorana vavolombelona zay. Ny 27 département ao an-danitra ao. Le izy zany fahazoko anazy io 27 département io zany testa ao antsika kristiana. Testa le fiainantsika maha-kristiana atsika zany. Halleluja. Hitantsika araka ny fanazavany teo hoe amintsika kristiana ho izy testa, amin'Andriamanitra zany testa, fa amin'ilay devoly kosa de ina le tenininy anazy teo fazoko anazy hoe fiampangana zany anao de tsy azonao le zavatra tsara tokony anao, le zavatra omany tompo anao zany de le devoly zany miditra amin'ny alalan'ny ataony tomoyen anao amizay tsy azonao le valimbavaka anao. Halleluja. Satria valimbavaka manko nangatahany raha matoa teto. Azavaiko fohifohy zany manomboka amin'ny voalohany manomboka amin'le tamin'ny talata hoe une organisation du ciel zany hoe ao an-danitra ao zany misy organisation satria Andriamanitra atsika tompon'ny filaminana ny Andriamanitra ivavahantsika io de misy lamina daholo ny ao ary ny anjely no sahalany hoe iraka mikirakira manao ny zavatra rehetra ao an-danitra ao. Itsika no ampiasain'ny tompo ety ambony tany, tsika zanany tsika mpanompony fa ny ao an-danitra ao de ny anjely. Alléluia. De misy appartement, misy lieu, misy toerana. Alléluia. De zay le teny hoe département du ciel. Misy 7 de hitantsika fa hoe tao anatin'ny poisonnement izy na misavin'olona izy de efa ho faty de efa tsisy fanantenana zany aminy, de ny menimenina izy, le murmure, de ihany koa le hoe ny souci, le fisalasalana ayahy ao anatiny satria ny tompo efa niteny anazy hoe ho velona ianao fa tsy ho faty, nefa mbola nisy ao zany fisalasalana ayahy tebiteby. Dia satria maha olombelona zany de normal indraindray zany ianao hoe maha olombelona anao zany de tonga zay zavatra zay hoe ahoana za efa ambavona fahafatesana mbola ho velona, kanefa rehefa ny tompontsika zany miteny matoa izy miteny dika amizay dia marina zay rehetra lazainy tsisy lainga. Amen. De rehefa niran'Andriamanitra zany le anjely Gabriel akanazy sokatra ny lanitra araka ny fanazavany tamin'ny talata de nidina ilay anjely miaraka amin'ny Sario le fitondrana mpanompon'Andriamanitra zay rehetra navita ny asany tety. Hitantsika le Sario mitondra ny Eli. Amen. Dia efa tonga le anjely de niteny azy hoe ianao izy menimenina be fimenimenomana dia tsy akasitrahany tompo zay zavatra zay, sady le vatany zany le fanahiny zany hiala amin'ny vatany nefa tsy tafala satria nohon'izay fimenimenomana sy le fiahiahina fisalasalana dia niraikitra tamin'ny vatany fanahiny tsy afaka miala. De zay ny tenin'ny anjely azy satria anao izy tsy matoky an'Andriamanitra de mila ataonao izy zao vavaka zao. De niteny Moïse hoe zao ny vavaka ataonao de narahany le vavaka, nataony hoe oh mon Dieu je donne tout mon cœur, meko anao ny fiainako rehetra. Tsika zany zay le hoe meko anao ny fiainako rehetra, zany hoe rehefa omena an' Jesosy ny fiainanao rehetra tsy tenenina fotsiny le vavaka fa arahinao io vavaka teneninao io mila ataonao. Hoy izy teto je donne tout mon cœur, dikan'izay ianao mila matoky an' Jesosy zato isan-jato ianao de omenao an' Jesosy ny fiainanao
Haleluya. Ny miramira fimenomenomana dia manambara tsy fatokina an'Andriamanitra. Zay nahazo ny zanak'Israely tany anefitra na atezitra an'Andriamanitra satria na efa nanao zava-mahagaga ry Andriamanitra nampisaraka ny ranomasina mena mbola menomenona foana zanak'Israely. Antezitra Andriamanitra nandatsaka ny nanomeny mana ny pelika dia nataony voky izy ireo hatrany amin'ny nandehany amin'ny vavan'orona satria tezitra Andriamanitra, satria izy ireo mbola mitady le sakafon'ny Ezipta. Ny hanin'ny Ezipta dia le hanin'ny Babilôna amintsika aty ivelany amin'izao fotoana izao. Alléluia. Andriamanitra tiantsika amin'ny sakafo tsotra naturel. Fa io le sakafo nampimenomenona ny zanak'Israely tahak'izay zay tany Ezipta nina tongolo nina menaka nina an'izao nefa tsy nahasoan'izy ireo zay zavatra zay. Ka marobe ny hitsakitsana mandravatonga ny tany amin'ny tany Kanana satria misy testa jeren'Andriamanitra amintsika, nefa mpanompon'Andriamanitra io, izy profeta mpaminany fidin'ny tompo, nefa mbola onzay fimenomenomana fiahina normal maha-olombelona. Hitantsika fa tsy mora le lalana, tsy mora ny lalana maha kristianina atsika. De rehefa avy eo rehefa nanomboka niala amin'ny vatany dia nahita mbola tsy niala amin'ny vatany rehefa nahita ihany koa izy aorian'le lamosiny mivoka le lamosiny. Hitantsika ao amin'ny Baiboly nisy an'izay le vehivavy mivoka ny lamosiny. Fahotana reny, fahotana mahatonga an'ireny aretina ireny zany ataony fahavalo Satana dia manararaotra ny Satana rehefa tsika ao anatin'ny fahotana. Araka ny fanazavany hoe nisy vato apetraky ny Satana mainty izy amin'ny lamosiny dia zay nampivoaka ny lamosiny, satria nisy olona ihany koa nananany alahelo. Eto fanazavany eto reto sady niainan'le mpaminany le mpanompon'Andriamanitra no sady anatra ho atsika ihany koa, no sady alalantsika fa reo fahotana reo tsy miditra ny lanitra na titsika na tsy titsika. Amen. Tsy hoe andeha fotsiny aty fa mpaminany ankatrany nefa anaty fahotana. Tia. Haleluya. Satria masina ny Andriamanitra atsika. Dia ny teniny anjely Gabriel misy olona izy nananao alahelo, mpanompon'Andriamanitra izy nananany alahelo tamin'izay fotoana izay. Tsika tsy mahazo manana alahelo na mizaniza ninona ataony olonanao io, na olona io ary namono party amiankonanao exemple raiso tsy azonao atao mitana alahelo amin'izany amin'iza. De nasainy anjely nivavaka izy zao izy ny atao je pardonne à toi mon frère. De nifona izy le alahelony amin'ilay mpanompon'Andriamanitra. Tsy eo le mpanompon'Andriamanitra fa izy mifona enin'Andriamanitra, hitan'Andriamanitra zay fifona an'izay zany. Alléluia. Dia niala ny lamosiny amin'ny vokany noho niala ny lamosiny izay nisy voka zany niala satria efa nanaraka an'le tenin'anjely izy. De rehefa avy eo amin'izay niteny ihany koa le anjely hoe misy livre ho izy omeko anao. Io livre ty ho izy naofanao miditra any amin'ny 27 département itondrananao amin'ny organisation ao an-danitra ao atoro azy ambarany tompo azy, satria ampitsehony tompo izy anao mission anambara amin'ny olona rehetra zay rehetra hitany tany. Alléluia. Dia ny ao anaty ny zavatra nambaran'ny anjely iny tsy diso hoe anaran'Andriamanitra no teneny hoe reto izy anarana reto ero anareo kristianina. Misy secret io izy anjely Gabriel teniko anareo hoe ity io izy aminao izy rehefa mivavaka ianao izy dia ampiasao indrindra amin'ny combat spirituel. Le nom de Jésus-Christ voalohany zay ny anaran'i Jesosy Kristy to, faharoa l'agneau immolé, l'agneau immolé ny rano zanak'ondry
Fahatelo le Tout-Puissant. Faefatra l'Éternel des armées. Fahitsika reo soleil levant satria izy le masoandro mirapiratra. Soleil de justice. L'étoile brillante du matin. Yeshua, parole de Dieu. Les sauveurs du monde. Le Seigneur du Seigneur, le roi des rois. Reo roa ambin'ny folo zany ny anaran'Andriamanitra no teneny hoe reo izy hery. Misy hery reo anaranareo. Raha miantso anao anatin'ny fiderana, ao anatin'ny vavaka, ao anatin'ny combat, de miaino sady manatrika ny tompo satria anarany reo. Alléluia. Anarany ary fanomeza amboninahitra azy. Amen. Parole de Dieu ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra de Jesosy Andriamanitra. Alléluia. Ka ireo 12 reo satria ny isa de manambala 12 de isa masina ihany koa no isa nombre 12. Isa 12 koa 1 plus 3 égale 3. Isa telo ihany koa de isa masina. Raha izanaka fanahy masina mbola anaran'Andriamanitra ihany. Amen. Misy antony daholo, misy dikany daholo eo anatin'Andriamanitra ny chiffre, ny numéro, ny loko. So de tsy fantatsika zavatra efa misy dikany daholo eo anatin'Andriamanitra. Misy signification. Amen. De rehefa avy andray an'ilay boky amin'izay izy omeny anjely ilay boky izy de nisy hery tampoka ho izy tonga. Le hery tonga iny herin'ny aizina le anjely nalavo niaraka amin'ny Satana, ange déchu. De ny anarany izy Bara Jésus. Io Bara Jésus io izy miditra amin'ny fiangonana amin'izao. Amen. Raha ny tsara antsika omaly ny fanazavana. Alléluia. Dia le Bara Jésus ny teny anazy hoe aza manahy izy fa tio izy le boky omeko anao. Le boky teny an-tanany izy gaga satria mitovy amin'le boky teny an-tanany anjely Gabriel. Satria pakataka Satana, pakataka foana reo. Alléluia. Mila mitandrina isika zany. Hitatsika ny zava-misy ankehitriny makataka Satana. I ainy fa Andriamanitra dia Andriamanitra miainy vavaka. Fantany fa Andriamanitra dia miainy zanany. Miahy atsika Andriamanitra manomeza ilaitsika. Manomeza ilaitsika. De ataony Satana koa reo rehetrarehetra reo. Fantany fa Andriamanitra manao zava-mahagaga, manasitrana, manao zava-mahagaga. Voalaza anaty Baiboly zany ny fahagagana ataon'Andriamanitra. De manao an'izany koa Satana ankehitriny. Zany hoe izy manao copie-coller foana hitovy amin'Andriamanitra. Mila fatatsika zay zavatra zay. De mila atsika manana ny esprit discernement. Fanahy manavaka hoe an Jesosy ve sa tsy an Jesosy ty. De tonga lay anjely nitondra lay boky mitovy amin'ny amin'ny boky n'ilay anjely Gabriel. Aza manahy izy fa meko anao ty boky ty. De niteny ny anjely hoe tsy nandray moa izy de niteny anaza amin'izay anjely Gabriel hoe iny anjely hitanao izy anjely déchu niarana lavo amin'ny Satana. Iny anaran'ny anjely izy de Bara Jésus. Iny anjely iny izy makany amin'ny fiangonana mandavo kristiana maro, mpanompon'Andriamanitra maro, ary mitahy kristiana maro na de ao anaty fahotana tahiny. Raha nientsika fijoroam-vomela omary tahina izy na de ao anaty fahotana. Izay nahaizantsika hoe avy amin'izao sa tsy avy amin' Jesosy. Voatahy olona io de faly le kristiana nefa ao anatiny ohatra izy lainga.
na mpanompon'Andriamanitra. Ao anatiny izy ohatra hoe miaina ao anaty fahotana fijangajangana, ohatra ao anatiny halatralatra, ao anatiny marobe zany le fahotana, de nefa izy voatahy. Jerenao ny fiainany mandeha be, jerenao ny fiainana ananany rehetrarehetra, nefa jerenao izy tsara ka sitrapon'Andriamanitra ny lalany. Mbola mifoky sigara ohatra izy, mbola misotro toaka ohatra izy, mbola mivovo vehivavy na lehilahy ohatra izy, nefa mivavaka. De jerenao fa nefa izy voatahy, de izy hoe tena tahina fa ny tompony nanampy anazy an'izao sy an'izao. Tsy Jesosy mihitsy ny fitahina avy azony io, tsy avy amin'ny Jesosy fa avy amin'ny Satana io bara Jésus io. Alléluia. Mitahy koa ny Satana, manome koa ny Satana, de eo izy malavo mahavery kristiana maro satria mahita le fitahina azony rehetrarehetra, de eo ihany le fahotana tsy alana. Zay zany ny Satana, le fahotana. Ka maro ohatra hoe mahalala an'Andriamanitra izy, tena mahavita asan'Andriamanitra, manao ny asan'ny tompo tena, na ianao ary gaga ohatra tsy mahavita ny vitany, fa jerenao ny fiainany, mbola manao sipa izy. Izay zavatra zay fandroka lehibe ho antsika kristiana. Fa ny olona tahin'Andriamanitra, olona matahotra azy, zay ny olona tahiny. Au contraire reo, ka io méthode ny Satana io no alefany amin'ny fiangonana amin'izao vaninandro faran'izao azoany olona be dia be. Amen. Zao tena voatahy fa tena nomboka nipoako any tompo, tena nitahina, tena azoko zao rehetra, tsy ratsy any re izy. Ny tombo ny varotrako, nefa ianao ohatra ao anatin'ny kolikoly ianao, eo le fahotana eo ihany, de lambolambon'ny Satana. Tonga amin'izay ny andro ialana amin'ity tany ity, gaga anao tampoka hoe aiza ny hafaranao. Amen. De ny teny ilay anjely hoe mila ianao mangataka ny rany Jesosy. Dia nangataka ny rany Jesosy izy, nidioviny tamin'ny rany ny fisainana, satria ny teny ihany koa ilay anjely hoe ny fisainanao izy maloto. De ny rany Jesosy nandrisainy ilay anjely hoe diovina amin'ny rany Jesosy ny fisainanao, de nampiasa an'izay zany izy. De rehefa avy eo nanaiky izy nanadio ny tenany amin'ny rany. Alléluia. De rehefa avy eo ilay anjely ihany koa mbola niteny, reo zany lalana idirantsika amin'ny lanitra, reo zavatra zavain'ireo. Hiditra amin'ny tapany faharoa amin'izay tsika, de mbola nanazava izy ilay tapany voalohany teo hoe mbola teny ihany zany, afaka ny rehetrarehetra, afaka ny lamosiny, de ny tongotra an'izay nisy saina. Andeha izy reo zany, de tsy afaka nandeha satria mbola nisy saina koa amin'ny tongotrany. Fa maninona izy misy saina ny tongotra? Satria hoy izy ianao izy ilay anjely tsy voatahy, satria mila zany tsika voatahy ety ambony tany. Voalohany indrindra voatahin'Andriamanitra aloha, iny de fa anankitelo no teneniny. Voatahy izy ny amin'ny ray aman-dreninao, zany hoe fitahina avy amin'ny ray aman-dreninao, zany hoe sany hoe tsodrano avy amin'ny ray aman-dreninao. Bénédiction. Tsodrano avy amin'ny ray aman-dreninao, mila tsika mahazo tsodrano avy amin'ny ray aman-drenitsika. Amin'izay no an'izao fitahina. Mila mahazo tsodrano tsika avy amin'ny ray aman-drenitsika. Amen. Ny faharoa de avy amin'ny pastera, mpanompon'Andriamanitra. Le pastera izay mitondra anao na mitarika anao, tsy haiko zay hitondran'ny tompo anao zany, zay mpanompon'Andriamanitra hitondran'ny tompo anao, mila mahazo tsodrano avy amin'ireo ihany koa ianao. Alléluia. Mba hitahian'Andriamanitra antsika zany. Reo zany miankina amin'ireo no azahoantsika fitahiana avy amin'Andriamanitra. Alléluia. Voatantsika avy amin'ny ray aman-drenitsika,
avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay mitarika atsika, fa eto tsy mpanompon'Andriamanitra rehetra, fa mpanompon'Andriamanitra fantatry n'Andriamanitra. Izay no afaka mibeny atsika. Halleluja. Fa rehetra mpanompon'Andriamanitra tsy fantatry an Jesosy izy, tsy ho voatany mihitsy ianao. Tsy haiko nahazo tsika le izy. Fa olona voaositra Andriamanitra. Amen. Olona voatokan'Andriamanitra mpanompony marina, zay no afaka mibeny atsika. Sy ny olona rehetra. Satria misy ny sandoka. Dia amin'izay fotoan'izay tsy fitahina avy amin'Andriamanitra avy aminao fa azonao fa avy amin'ny Satana. Ny fahatelo dia nanazava izy ao amin'le bénédiction avy amin'ny pastery io hoe bien fait izy allusion. Izany hoe ny fanaovantsika soa amin'ny olona, mila antsika manao soa amin'ny olona manodidina antsika. Ny faharoa, na amin'izay olona tsy fantatsika, na olona mahantra na olona sahirana, dia ny fitenenan'ny olona tsara momba anao. Zay koa zany bénédiction antsika koa zay. Zany hoe manodidina antsika mahita hoe ny fahatsaranao sy ny hoe arakaraka an'izay manko ny tenen'ny olona tena mahafinaritra iny, tena tsara iny. Dikan'izay mitondra soa ho anao zay teny zay. Satria le teny misy hery. Raha le olona manodidina ohatra miteny tena tsy ao, ny asany eto defa ohatra hoe manao adalana ohatra zay zany. Dia amin'izay fotoana zany ny fiainanao dia le fiainana voaozina foana. Izay mahatonga ny mpamosavy na olona mpanao fanafody manozona satria misy heriny ilay teny avoakan'izy ireo, dia iny lasa mandaitra amin'ny fiainanao. Fa raha ohatra ka ny olona manodidina mpiara-miasa amintsika manao tena mahafinaritra ny asany, tena tsara izy, tena zao izy, izay mitondra soa ho atsika. Amen. Zay le bénédiction tento. Ny fahatelo, zay nazava ny bénédiction moi-même, ianao mila mibeny ny vatantsika. Mila manona tsara ny vatantsika, zany hoe tenentsika tsara zany zay rehetra ataotsika. Ohatra zao ny anaty tranontsika, ty tranoko ty Jesosy ao, dia efa ianao mitahy ty tranoko ty, zay rehetra ilaiko amin'ty tranoko ty. Dia matoky aho fa ianao anome zay rehetra anatiny. Zany hoe ianao zany miteny soa foana amin'ny fiainanao. Za tompo dia matoky aho fa omenao asa ohatra. Za tompo dia tena matoky aho fa azo vady avy aminao. Za tena tsy asianao negatif mihitsy ny fiainanao. Halleluja. Fa tsy hoe vao mifoha antsika dia fiainako ty tena tsy ao mihitsy. Za tena amin'izay ianao efa manozona ny fiainanao ianao rery. Zay zany le nazavainy teo. Fa antsika zany mila miteny soa foana amin'io molotra antsika io. Amen. Zay zany le bénédiction anankitelo. Dia nanazava amin'izay izy rehefa vita reo dia niteny izy hoe fahotanao izy mahatezitra an'Andriamanitra. Misy fahotanao izy reto izy tena mahatezitra an'Andriamanitra, izay miatra, izay manomboka avy ao anatintsika olombelona. Tsika kristianina moa zany satria tsika mifantantsy ny Jesosy. Tsika zay nanaradia azy, manaiky azy. Zay zany tenin'ilay anjely. Hitantsika eto raha nazava tamin'ny voalohany ao amin'ny apokalypsy teo fa mifandray. Le anjely mihitsy mitory eto. Zay le filazantsara miandro farany. Amen. Voaraitsika le teny teo apokalypsy toko 4:4 teo. Satria za mivavaka tsy afaka miteny fanahy masina hoe le anjely mitory izy, le anjely mitory. Dia azoko izy apokalypsy. Ay le izy le témoignage. Ary mbola apokalypsy ihany koa nomeny amin'le rany zanak'ondry, amin'le vavaka fadikanina. Mifandray be le izy. Amen. Izay le filazantsara marina ry havana. Le olona ambaran Jesosy ny zavatra any amin'ny elo, any amin'ny fiainana mandrakizay. Io no alalantsika ny diatsika. Ny olona mpahalalany Jesosy ny zavatra any an-danitra. Amen. Fa raha vao ny fampianarana ny zavatra ny tany, mandiniatena ianao,
diny hoe so de mandeha amin'ny lalana tsy izy aho dia mbola misy fotoana ilaina ny renina jereo nge bénédiction zany men tompo jereo raha nentsika teo ao an-danitra département voalohany nitondrany anjely azy satria manko zay le fitoriana ankehitriny bénédiction omeny tompo foana io fa alohany azonany io misy testa alohan'i Jesosy béni atsika jereo ny zavatra rehetra nylalovany mila tsy mena amin'ny fahotana mila tapaka ny chaîne rehetra. Alléluia. Exemple aratsika kristiana ny teneneto le anjely mitsy no mitory eto fa ny anjely tsy hitatsika maso tsy iseho hitondra baiboly andeny an-dalambe fa ny olona no irahany entin'Andriamanitra ampahitany de irahana amizay le olona hitondra an'le hafatra. Amen. De nampitondra hafatra ny teny zany le anjely eto hoe ireto izy ny fahotana matezitra n'Andriamanitra. Mila zany tsika mitandrina an'io na izana ianao. Halleluja. Mitandremo izy amin'ny fahotana anatiny fa izany izy ny matezitra n'Andriamanitra. Voalohany ny azavainy ny mauvaise intention du cœur. Le fahotana ao anatintsika na de tsy taterahantsika izy. Amen. Mino fa rehetrarehetra anatin'io tsisy hafa mandaa na za tsisy hafa mandaa tsika rehetrarehetra. Halleluja. Na tsy mivoaka eo amin'ny molotra tsika zany le izy ao anatin'ny fotsika ao migonogona anaty fotsika ao efa fahotana. Na nazava izy na ka ohatra izy saika hangalam-pihinana efa fahotana. Saika hangalam-pihinana izy mama nandeha amin'ny dosy andeha izy akan'le tsaramaso anandrana tsy hoe anandrana fa hangalatra hihinana de nivoaka mamany de le mamany tsy nahalala fa le mamany tena efa masaka ve de izy tena marina efa masaka nefa ny ao anatiny tsy hoe anandrana anjelin'izy izy masaka fa hangalatra. Zay zavatra zay tsy tian'Andriamanitra efa fahotana. Piripiry tsika manao an'izany. Halleluja. Ohatra fotsiny misy namantsika eo de fa hafa ny fisainantsika be debe ny exemple anomeny ny ampivady mivoaka fotsiny ohatsy ny vadinao de fa izy so de andeha lalakafy iny so de zay izy efa fahotana. Fisainanao ratsy le mieritreritra foana ianao ratsy le fisainana ratsy mihitsy miainga ao anatin'ny fo io. Amen. Tsy fantatsika ohatra fisainan'le olona. Tsy fantanao ohatra fisainan'le olona nefa tafiditra ao anatinao. Mila madio ny fisainantsika, mila madio ny fotsika amin'ny olona rehetra. Izay le hoe fahamasinana, fahamarinana. Izay mahatonga mila feno ten'Andriamanitra tsika sy fiderana sy vavaka. Fa raha tsy zay tafiditra io. Tafiditra. Firifiritsika misaintsaina ny vaditsika. Halleluja. Io ndreo zao koa ataon'io zao rehefa tonga eo. Zao koa zao ataon'io. Ao anatintsika ao mimenomenona zay zavatra zay. Efa ao ny fimenomenomana. Efa ao le foratsy. Ndrasy fa rehefa avy eo de zao nataoko ana zao nataoko. Zay fa fahotana eo anatin'i Jesosy mila mitandrina atsika. Alléluia. Ndrindra le manao acte. Efa nantiny amin'izany jereo le vehivavy naka ohatra koa izy le ao amin'ny Matthieu 2:2 le nteneniny. Zay mijery vehivavy izy, misy fanirinany vehivavy de efa mijangajanga. Dikan'izay misy fotsiny point maniry ianao tiako ry vehivavy efa mijangajanga anatin'Andriamanitra. Alléluia. Amin'ny fotsika io zany tsy azo asina ninina amin'ny fotsika io misy zavatra ao. Fa mila madio zay le hoe zay madio am-po. Zay madio am-po no mahita azy. Ao ianao ohatra mitsiriritra ao anatin'ny fonao eo. Efa tseken'Andriamanitra zay. Halleluja. Ndrindra ianao manatanteraka, tanteranao le izy.
miandry antsika ny lalana ka ny fahaverezana rehetra zany. Anatra antsika kristianina le izy. Anatra ho atsika aizantsika hitandrina. Alléluia. Nanazava izy teo le ohatra nyteneny teo ohatra hoe le vadinao miresaka amin'ny olona ny ohatra hoe tsika vehivavy moa saro-piaro. Miantso fotsiny le vadinao de io zao fa miresaka amin'ny sipany. Ia zao resanao. Zay moa fantanao. Oh Jesus. Ia zao resanao hoe teko telefoninao. Nefa le olona nefa tsy fantatrinao miresaka zay na zavainy teo. Tsy fantatrinao miresaka amin'iza izy. Amen. Mety miresaka amin'ny raha vaviny. Enao tonga de miakize. Ny tompo no mahalala ny fotsika tsirairay avy. Izy no mahafantatra an'io. Fantany. Misy fomba tempo ratsy ao hainy. Vao misy fisainana ratsy ao fa fantany. Zay mahatonga izy tsy tiany zay fahotana zay tsy afatsika miditry ny lanitra. Amboaritsika diany zao. Amboaritsika. Alléluia. Rehefa ianao feno tenin'Andriamanitra tsy tafiditra reo. Tsy sainanao mihitsy eritreritra ratsy. Tsy sainanao mihitsy anendrikendrika. Le devoly mitante foana satria izy mpaka fanahy. Fariseo amin'ny soa ny ratsy. Amen. De ny faharoa ny teneniny ihany koa ny orgueil, friariana. Friariana na amin'ny fomba fiteny. Na amin'ny fomba fiteny misy olona miriariana amin'ny fomba fiteny. Vao miteny fotsiny izy misy fiheboheboana. Mila mitandrina antsika amin'izay. Hitanao zao Madagasikara ny tena vao miteny fotsiny izy tonga de manandra tena. Tsy tian'Andriamanitra zay zavatra zay. Za tena tranonao ny navita vilany za. Za ohatra zao zaho. Zay zaho zay tsy tiany tompo satria tsika tsisy mahavita tena. Ny akanjoko tena feno armoire, ny kiraroko tena miovaova tsy haiko tsony inona ny naovako amin'ny akanjoko. Jereo ny kiraroko reto efa friariana. Alléluia. Fanetretena no ilain'ny tompo amintsika. Ila manetry tena zany tsika. Simple Jesosy tsika simple. Alléluia. Ny friariana avy amin'ny Satana. Mihebohebo avy amin'ny Satana. Zay tena tsy mijaly zao iza mahavelona anao sy mahafaty anao Andriamanitra. Zay zany mila hitandremantsika ihany koa. Ny teny ihany koa izy mensonge ny lainga amin'ny fisainana dia ny lainga amin'ny lelantsika. Amin'ny fisainantsika koa tsika mandainga. Hafa anaty fisainantsika hafa mivoaka amin'ny lelantsika. Tsika rehetra anatin'izany. Alléluia. Miteny ohatra tsika mila mitovy ny zavatra saintsika sy zavatra tenenitsika. Zao ataoko anazy, zao ataoko anazy, zao resako anazy. Alamintsika mihitsy amin'ny fisainantsika le izy. Fa tsy zay teny koa fa zao nefa tsy iny zany anatin'ny fisainanao fa zavatra hafa. Ohatra resiko ohatra zao andeha voaka vadinao. De andeha hiasa de vadinao tsy mahalala hoe veno hoe ina zao ataonao rehefa andeha za ohatra vadinao. Za rehefa mandeha anao de karakara anadio trano, hipaska anao zao. Nefa tsy iny anatin'ny sainao efa mandainga ianao. Lasa mivoaka ny vadinao, lasa ianao mandeha any amin'ny namana miantso ny telefona. Ao ve ianao? Aminao any za fa misy zavatra ilaiko anao lasa nefa tsy zavatra niteneninao no ataonao. Efa mandainga ianao amin'izay fotoana zay. Any ianao lany lera mipetraka amin'ny namanao. De tantaranao amin'izay fiainanao tokantranonao sy ny sisa.
Halleluja. Zay zavatra zay zany efa lainga eo anatin'Andriamanitra. Efa fantatsika ihany koa ny lainga vokan'io lelantsika io. Rehefa avy eo raisitsika tsirairay ireo ibebahantsika. Ibebahantsika amin'i Jesosy satria anatiny io daholotsika. Dia ny teny ihany koa izy ny amin'ny fampianarana teolojia. Afa ny tenen'io tenin'Andriamanitra io fanahy masina mitarika. Io tenin'Andriamanitra io fanahy masina mampiteny. Fa ny teolojia araka nazavany teo manova le tenin'Andriamanitra. Halleluja. Lasa fisainan'olombelona ny itondrany ny tenin'Andriamanitra. Tsy mandeha araka ny fitarian'ny fanahy masina zany satria araka ny tenin'Andriamanitra mpampianatra antsika dia ny fanahy masina. Fa ny teolojia zany dia tena hoe mianatra mihitsy zareo dia mandika an'ilay izy amin'ny lafiny hafa. Fahotana eo anaty tenin'Andriamanitra. Be dia be surprise ao anatin'izany raha ohatra ka mana maîtrisant doctorat amin'ny teolojia. Dia hoe hiditra ny lanitra tsy izay mihitsy ny dirantsika ny lanitra tsy resaka diplôma. Amen. Tsy azontsika vadika mihitsy ny tenin'Andriamanitra ho vaivaitsika. Ohatra anaty baiboly batisan'olon-dehibe nefa ianao tsy manaiky batisan'olon-dehibe. Avadika batisana nefa mazava fasafasa mazava batisa olon-dehibe, batisa olobe dia Jesosy natao batisa. Halleluja. Zay le teolojiana mamadika an'ilay izy. Amen. Dia manaraka tsy manenjika toen'ny fahamarinana dia manaraka ny plaisir ny fimenomenomana sy ny fisalasalana. Fahatelo le fahotana teo tsy tian'Andriamanitra tsy tiany ihany koa dia le fimenomenomana sy fisalasalana. Rehefa tsika misalasala Jakoba toko voalohany manambara an'io le fisalasalana ty. Dia raha ianao misalasala fa Andriamanitra ny tsy manao zavatra ohatran'io hoe ohatra fotsiny raisiko ohatra za ohatra miteniteny tsy fantatra eto. Na ohatra miteny ohatra hoe eto indraindray tsy nazako ary teo ary nitenen'ny tompo amin'izay satria indraindray maha olombelona anao tsy mino, tsy matoky, izay zavatra tsy tiany tompo. Le mampiteny amin'ny molotra rehefa tonga izy dia misokatra ho azy miteny izy. Dia marobe nefa tsy mino an'izay le biazan'Andriamanitra zay. Dia misy fisalasalana. Salasala hoe tena Jesosy marina ve mampiteny anazy, tena zao marina ve? Tena zao marina ve? Misalasala ihany koa. Jesosy hoe dia anasitrana, Jesosy hoe dia ampitsangana an'io ohatra misy olona malemy. Dia tena ampitsangana an'io ve Jesosy? Halleluja. Amin'izay fotoan'izay ianao manoto ao anatin'Andriamanitra satria misalasala ny amin'ny heriny ianao, misalasala amin'ny fiasany ianao. Amen. Mila fantatsika ny alebiazan'Andriamanitra. Tsy fisainantsika olombelona io. Amen. Dia tsika mety satana mampiteny azy sandoka io, zao io. Miteny ratsy ny fanahy masina ianao. Dia mila mitandrina. Halleluja. Moa misy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao. Zay nazavaiko teto aloha hoe ilay satana copier-coller ataony. Fantany fa Andriamanitra mahay zavatra rehetra. Hain'Andriamanitra mampitsangana ny maty. Dia izay zavatra zay ataony ihany koa dia ny olona amin'izay teoriana zany dia efa hoe sandoka e. Fa tsy hita amin'izay le voninahitr'Andriamanitra. Fa io fantatra foana. Halleluja. Nisy zao vao natao batisa vetivety saorana ny tompo dia raina Jesosy. Tao amin'ny vondrom-bavaka izay sokatra ao Antananarivo ho an'ny ho avy Jesosy Kristy tompo ao amin'ny gropony. Le mpianaka izy ireo natao batisa dia le zanany salany hoe hono ma zany voninahitran'Andriamanitra moa teneko an'izany. Zany hoe miraikitra ny lelany zany le tsy mahay miteny izy zany miteny fa somary miraiki-dela. Dia eo natao mibatisa, vita ny batisa, nisokatra ny lelany.
ny teny normal izy ny teny. Halleluja. Zany voninahitra Andriamanitra. Na izy gaga, nisokatra ny lelako, ny teny aho. Amen. Zay le herin'Andriamanitra tsy vitan'olombelona io. Nefa zany mandeha any amin'ny hôpitaly manao opération vola ohatrino. Halleluja. Vola ohatrino. Zay le miracle an'Andriamanitra. Manao miracle Jesosy. Tsy Satana ihany manao miracle fa Andriamanitra Jesosy tika manao miracle. Halleluja. Amen. Na manao zava-mahagaga ny Andriamanitra tika. Ohatrina firoatrina anaovana an'izany any amin'ny hôpitaly ana opération zany. Nefa eo no eo vitany batisany. Halleluja. Tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra tao. Amen. Ka okatsika tsy salasala amin'ny herin'Andriamanitra. Tsy menimenina amin'ny herin'Andriamanitra. Halleluja. Fahadimy teneny ihany koa le fahotana, plaisir de la chair. Plaisir de la chair de le fitiavana izao tontolo izao. Be de be fitiavana izao tontolo izao io. Ny exemple andraisandre tena hoe tiako mihitsy hoe resaka hoe fitiavana laboly. Fitiavana le hoe joueur manaraka an'ireny ino ma ty coupe du monde sy ny sisa reny. De izy nefa pastera tam'izany, pastera. Izy mitory ery amin'ny pilipitra tsika le fanoteny teo izy ery amin'ny pilipitra ny anankiray ary asainy miaino hoe rehefa maheno anao hoe firefiry Congo sy tsy haiko iza siza nanao adversaire tamin'io. De lazao de eo mivaravarana izy miteny 1-1. Nefa anatin'ny kilta. Halleluja. Izay le fitiavana izao tontolo izao. Raha mbola tsika misy zavatra tiatsika mihoatra an'Andriamanitra, fahavalon'Andriamanitra tsika. Fahavalon' Jesosy tsika. Izay le fahendreny izao tontolo izao hoe mila manaraka coupe du monde, mila manaraka an'izao hoe fahendrena eo amin'olona zany. Fa izay fahadalana eo anatin'Andriamanitra. Fahadalana. Amin'Andriamanitra ny fahendrenao an'Andriamanitra dia ianao eo amin'ny fanatrehany. Ianao mitady azy andro manalina, ianao manao sitrapony. Halleluja. Fomba manao kory ianao ery amin'ny tory ery no teny hoe firefiry. De miteny ny olona le namany aty le pasteur anankiray koa miteny hoe 1-1. Firy mpanompon'Andriamanitra tsika mbola mandeha la chair. Le chair de le zavatra ranofo. Tsy mihaino mihitsy Andriamanitra raha vao mandeha ranofo tsika. Mila mandeha ara-panahy tsika. Galatiana 5:5 mandeha ara-panahy. Nanome koa izy de Corinthiana firy izy de Corinthiana firy ny meniny 15. La chair tsy miditra ny lanitra, ny nofo tsy miditra any. Amen. Mila maty ny nofo tsika. Mila maty. Mila maty ny nofo. Sady mitory izy tena ok. Amen. Amen. Nefa ataony ok io amin'io tsy amin'ny zavatra n'Andriamanitra io fa le zavatra hoe le bi hoe na resy Congo napitra bi 1. E navelany fitoriany teny men'olo hafa lasa izy nandeha nanaraka an'le noho ny fitiavana laboly. Raha misy zavatra tianao mbola mihoatra an'Andriamanitra de mbola fahavalon'i Jesosy ianao. Halleluja. Fa mila tiatsika voalohany amin'ny zavatra rehetra ny tompo. Atao ohatra programa, araka ny zavatra misy programa 21 jours de jeûne. Ianao nefa tsy manao, fa laozanao mandeha miaraka amin'ny namanao ohatra, laozanao mandeha mibalady, laozanao mandeha mijery télé. Androany ianao mety afaka manao an'izay fa un jour ianao tadiavinao le 21 jours de jeûne. Izy taona ho tadiavinao le 21 jours le jeûne atao foana, fifadikana atao tadiavinao un jour. Halleluja. Andriamanitra ho izy tsy azo vazivazina. Tsy azotsika vazivazina Jesosy. Rehefa mifanatrehany, fanatrehany. Rehefa vavaka. Vitany vavaka fanatrehana. Après anao akana 15 minutes na 20 minutes na tsy haiko firy heure de temps anao après anao zavatra fa iny tsy maninona satria anao mandamina programme anao.
Fa rehefa fanatrehan'ny tompo, vitao le fanatrehan'ny tompo ataonao. Alléluia. Ny olona miady mafy mandeha retraite, miditra conférence, miditra fadikana, mandika ianao mandeha manao la vie. Hoy izy ianao tsy ty de tsy avelako. Mba mila mitsangatsangana kely, mba mila mitsangatsangana. Isy andro ray hotsarovanao. Hotsarovanao an-dranomasy hoe tadiavina ihany ke le retraite, tadiavina ihany ke fanatrehan'ny tompo, tadiavina ihany ke le fifadikana. Alléluia. Namanao tsy hiaraka aminao andeha ho any an-danitra. Namanao tsy hiaraka aminao andeha an-danitra. Raha ianao te andeha ho any an-danitra, te hitan'i Jesosy tena hoe alaviro, ny namana indraindray mandatsaka atsika. Alléluia. Mandatsaka atsika raha surtout hoe naman'izao tontolo zao. Fantaro ny namanao. Alléluia. Fantaro ny namanao mila miaraka aminao, namana mitaona anao aiza ty namana ty. So de animba anao. Misy namana misakana anao tsy ho any an-danitra. Nataon'olona adala anao no fanarahanao an Jesosy tsy manina zao hoe ho any an-danitra. Avelao izy andeha amin'tiny atao. Avelao izy amina mandeha an-danitra zany ivavaka zany aleo mba sina limite any. Avelao izy anao nisy limite ny fiainany fa ianao toy izy ondalanao. Ok hoe ianao manova limite ny fiainanao fa zao hoe andeha ho any an-danitra. Tsisy limite, misy un prix à payer. Prix à payer. Alléluia. La ny andro tsika any amin'ny Facebook, la ny andro tsika any amin'ny TikTok. Firifiry tsika teo am'izay hoe tsy fahalalantsika zay. Tany amin'ny Facebook nandany andro, amin'ny film mandany andro, any amin'ny sary Facebook, TikTok, ina koa nazavainy teo. Instagram. Ataovy ho an'i Jesosy ny zavatra rehetra ataonao any. De zay. Satria reny zavatra rehetra jerentsika reny, zavatra rehetra rahantsika reny miraikitra ato amin'ny miraikitra amin'ny fisainantsika ao, amin'ny cerveautsika ao. Le amantsika, le fanahintsika mila diovina. Fanahintsika mila zavatra tenin'Andriamanitra mamoky anio. Inona ny ataon'ny Satana? Fenony reny any amin'ny telefôna antsika moa jery hoe za moa de efa tsy manokatra Facebook zany intsony no. Tsy miditra Facebook. Afa-tsy YouTube ny ampiasaiko de Messenger satria amin'ny fianakaviana ianao mety resaka amin'ny fianakavianao. Amen. Manana compte aho. Mana like mihitsy satria manelingelina ny maso. Maro be ny zavatra hitanao any. Mijery anao de tsapanao hoe plein fanahanao feno. Na ianao toute la journée fotsiny misy zavatra be deaibe na film io miraikitra amin'ny cerveau-nao le izy. Nefa io mila diovina, mila amasinina. De ny tenin'Andriamanitra sy enao zany zavatra calme zany tadiavinao zavatra tsotra, mamaky baiboly, mihaino tenin'Andriamanitra, mihaino témoignage, mivavaka, mitokana. Zay no ilainao, amin'iny calme ianao, miamadio le fanahanao ao. Fa fenonao ary Facebook, androany Facebook, rapitso TikTok, afaka apitso film, hira, zezisa, miditra ao daholo ny rehetrarehetra. De ahoana ny fanahanao am'izay? Fandriky ny devoly reo rehetrarehetra reo riavana. Fitiavana zao tontolo zao zany. Fa ianao nandray an Jesosy, zanakan Jesosy, miala am'zany fa tsy amin' Jesosy reo. Amen. Dia nasainy anjely izy nangataka ny rano Jesosy indray mandeha. Nangataka ny rano Jesosy izy dia niafotsy ny akanjony. Hitantsika zay hoe nidirana amin'ny lanitra, mila antsika manadio ny akanjotsika. Manafotsy ny akanjotsika amin'ny rany. Dia nefa mbola nisy sainao. Ty zavatra ty principe lalana le antsika kristiana ho any an-danitra.
Ny chaîne ny tongony, inona koa le chaîne mbola tsy afaka fa manina izy mbola misy chaîne? Lien de famille. Alléluia. Mbola misy fatotra eo ihany koa ny amin'ny fiainana amin'ny ankohonan'ny fianakaviana. Misy ny lien de famille. Lien de famille zany sahalany hoe lien de familial, alliance amin'ny fianakaviana. Ohatra raisiko ohatra efa anteniky eto foana zay rehefa manao combat spirituel. Ohatra tany amin'ny fianakaviana ray na reny ny nanompo sampy io fianakaviana io de nisy zavatra ny fanarahany tamin'ny Satana, de iny manaraka ny taranaka rehetra teorina. Ohatra tsy mahazo manambady ny taranaka rehetra, de ny taranaka ty rehetra tsisy manambady, de ao anatin'izay zany iny chaîne iny mila tapaka. Na ohatra hoe alléluia, raha ohatra hoe ny fitaraнаkanareo rehetra tsisy asa mihitsy, ijalijaly ana eo pauvre ao mahantra, de zay zavatra zay mila tapaka daholo. Zay tsika vavaka metry ny lanitra. Zay le délivrance, zay le combat spirituel ataontsika isanandro. Combat spirituel le ataontsika isanandro mandoka devoly, le délivrance de fanafana. Amen. Délivrance mila afaka tsika, mila mandalo délivrance tsika riava, satria be de be ny chaîne mamatotra ny tongotra tanatsika eo. Raha tsy mandalo délivrance tsika tsy afaka hitan'ny Josy. Misy pasteur manaonao hoe tsy ilaina zany, tsy zany délivrance zany, aza manaiky an'izany ianao. Fa rehefa ianao nandray an'i Jesosy de efa vita tsia. Firifiry ny devolina nafikanao hatramin'izay. Mila roana, mila délivrena, mila tapahana. Amen. De nanazava izy, misy ihany koa ny manozona na miankohonantsika, misy teny ohatra hoe ny teny izy hoe nasy tobily izy, de in'olo iny teny foana hoe zay nazavany teo hoe tsara zany tobily anao zany, de isaky mahita anao tsara tobily anao, tena nitafavoaka ianao, iny nefa anatiny any ratsy, efa misy fankalana any. Iny de efa mitondra ozina sahalan'ny hoe chaîne manondro anao, arakaraky ny zavatra rehetra mifamaofao miankonanao zany ny zavatra rehetra, de iny mamatotra anao satria ny ranao avy ao, misy ranao avy ao, ka tapahana iny de mila ny ran Jesosy vaovao hiditra amin'ny fiainanao. Atria hoe fanandray ny Jesosy de mila miala iny de olom-baovao amin'ny Jesosy ianao. Amen. Ka inona ho izy ilay anjely mahafaka an'izy? Retraite, fifadekana, vavaka, tsy zava-tsy zay. Misy sorcier mpamosavy miankonantsika, misy mpanao fanafody, tsy zava-tsy zay. Amen. Ny pasteur mampianatra atsika, ny mpitarika atsika mampianatra mitondra, fa atsika misy koa effort ataontsika kristiana. Alléluia. Fa tsy miandry mpanompon'Andriamanitra fotsiny, mila effort koa atsika manao effort ny vatantsika. Exercice, misy examen ataontsika, misy étape ataontsika. Fa tsy hoe Andriamanitra ne mahalala, Andriamanitra ne fantany. Miala amin'izany tsika, fantany Jesosy tsika. Izao mila tsarovantsika, tsika tany amin'izao tontolo zao, Jesosy raha tany amin'izao tontolo zao tsika, Jesosy niantso ny fidy atsika, nitady atsika. Tany anaty poubelle tsika, mpijangajanga, mpisotrosoka, mpangalabadin'olo. Tany Jesosy nanaka atsika, iza nahatonga atsika nanolo tena Jesosy. Iza naka atsika nitady atsika satria zanantsika. Rehefa amin'ny Jesosy amin'izay tsika efa nandray azy, tsika amin'izay manantona an Jesosy. Fa tsy averatsika fotsiny Jesosy efa malala ne, fa za olombelona, tsy fantany Jesosy ianao, fa ianao no mila manantona azy. Ohatra zao mpivady, satria tsika vehivavy hoarina fiangonana foana. Mpivady ny lehilahy no mitady ny vehivavy. Sahalan'izay Jesosy. Jesosy no mitady atsika tany. Alléluia. Nitaraina atsika tonga izy naka atsika. Atria leo le fiainantsika atsika.
takan'izay ny zanak'Israely nitaraina satria fa navesatra am'izao niasa nandevozina tany amin'ny tany Ezipta. Tonga Andriamanitra nanafaka. Rehefa nanafaka am'izay Andriamanitra tonga hanompo an' Jesosy am'izay. Dikan'izay nanafahan' Jesosy ianao hanompo azy am'izay. Dikan'izay nanafahan'Andriamanitra an'izy ireo hanompo azy. Zay ny teniny, hanompo azy alefaso. Alefaso izy ny oloko hanompo ahy. Amen. Kanefa ny sasany mbola tsy nahalala an'izay zany, mbola mila hoe ka izao nandeha nanay aty anefitra, ka izao nandeha nanay aty anefitra, ka mitady inona kay? Halleluja. Mbola mitady leliksa. Tsy izay intsony tsika rehefa amin'ny Jesosy. Itsika manantona an' Jesosy a prix à payer. Retraite, fadiana mivavaka. Izay nanatona antsika an' Jesosy. Izay no anafahan' Jesosy antsika n'ireo lien ireo lien fatotra amin'ny tongotra tsika misy chaîne. Ny vavaka ataontsika fifadikanana ataontsika zay no atapaka an'io. Arakaraka ny tomboantsika vavaka mitoy na zavy izao vavaka 30 minutes tsy atabaka an'io, tsy atahoran'ny sorcier zany. Mpamosavy ataotranao vavaka 1 heure de temps. Mivavaka reo mifady anina 40 jours. Mivavaka ihany koa reo. Manao sacrifice reo, mamono olona, zon'olona be dia be ampitombo ny hery ao anatiny. Inona ny sacrifice ilain' Jesosy atsika? Tsika mitady azy, tsika manantona azy. Halleluja. Aza zatra fotsiny antso mpanompon'Andriamanitra. Aza zatra miandry tolorana foana, fa ianao ihany koa mitady azy. Amen. Amin'izay fotoana zay tapaka le fatotra. Fanazavana anambarany anjely mitory alalatsika. Mila ny zavatra tokony azotsika, ny zavatra tokony ataotsika. De rehefa tapaka zany reo rehetrarehetra reo niala am'izay, zay izy vao nandeha. Zay izy vao niditra ny lanitra. Amen. Étape lalovantsika kristianina reo. Ary tena marina mihitsy raha ny hainao anazy ao de tena le délivrance ny chaîne tena hoe mila tapaka, tena mila miala fa satria amin'ny chaîne ny délivrance manko io tena combat am'le dévoly, combat am'le sorcier, ny agent de diable, la franc-maçonnerie, illuminati, reo rehetrarehetra reo tsy ho resitsika reo raha tsika mivavaka 1 heure de temps, 3 minutes. Jesosy ta io zao de mifona, Jesosy de zao, Jesosy de vita. Faut koa marenano de zay de vita. Marina misy vavaka ohatr'izay mihaino Andriamanitra. Fa misy procédure hanafahan' Jesosy ianao. Halleluja. Dia nitondrany anjely azy voalohany de tao amin'ny toerany corps disputé. Zany hoe misy adivarotra zany, misy le fanazavaiko teo le fanazavany farany le am'le hoe dévoly sy le anjely. Misy adiny eo amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Zay mila fantatsika hoe danger ny fiainatsika. Danger raha tsika tsy miambina tsara. Satria misy ao foana miady. Toujours misy ady foana fahazavana sy ny aizina. De le toerana corps disputé io izy an lieu test spirituel ho an'ny kristianina. Toerana andalovan'ny testa amintsika zany, test ataon'Andriamanitra amintsika io toerana io. Zay ny toerana voalohany nitondrany anjely azy. De niteny hoe toerana tsara be, toerana abandonné. Zany tous les biens abandonnés, ny tsara rehetra hitao fa efa abandonné. Zany hoe Jesosy, zay zao Andriamanitra meny vavaka atsika. Io bénédiction io zay azakazan'ny olona hoe mila béni miazakazaka am'le fitahina aloha voalohany, fa io men'Andriamanitra atsika. Fa tsy maintsy misy testa. Tsy maintsy misy testa voasitsika. Halleluja. Niasa misy testa. Vady misy testa.
misy aretina mahazo anao, misy test lalovanao. Alléluia. Fa mila antsika zay le fiainana maha-kristiana, mila étudier, mila ianao mifantoka. Fa raha tsy zay ianao tsisy zavatra ho azonao. Raha te hitombo ara-pananao, mila mifantoka amin' Jesosy. Mila fantatrao inona koa ma zany ty lalana lovako ty. Nahoana moa zany andalo am'ty. Alléluia. Misy antony zany mila métidier foana atsika satria ny zavatra rehetra maha-kristiana atsika tsy tongatonga ho azy. Amen. Tsy vitany alléluia amen. Tsy vitany makany am-piangonana, tsy vitany hoe zany nanadio trano fiangonana zany zao, tsy vitany zay. Fa mila ianao métidier ny fiainanao isan'andro. Dia ianao za tsy mahazo valim-bavaka mihitsy. Ao le valim-bavaka efa ao. Io zany le valim-bavaka atsika efa ao daholo zay rehetra ilaitsika. Ny trano, misy trano ao. Alléluia. Fa miankina amintsika zany nazahoantsika an'le izy. Miankina amintsika. Vola nanazava daholo izy, vola, tôbila, trano, poumon, tanana, tongotra. Le olona marary zany. Dia zany za ty tena hoe fa tsy manjary ny fiainako za ty. Tsisy tsy manjary zany fiainanao. Za ty tena ratsy ndreka, tsisy ratsy zany fiainanao. Fa ianao no mila mitady an'Andriamanitra. Mila matoky azy. Alléluia. Dia alohany azoantsika valim-bavaka, misy fitsapana. Misy fitsapana alovantsika. Le diable ny satana dia mitady antsika ho échoué, amin'izay antsika tsy azontsika le fitahina. Satria fantany fa ny fitahina av'Andriamanitra mitondra soa atsika. Dia iny sakanany. Fa ho an'ny Tompo kosa Andriamanitra atsika dia fitahina ho atsika zany zay raha ohatra ka azontsika le valim-bavaka. Dia nanazava izy ny exemple andraisiny le farany teo hoe nahazo trano io olona mpivady io, nahazo lova dia nividy trano, ohatr'izay ny fanazavana iny. Dia le toerana azoan'izy trano somary lavidavitra. Dia sahirana izy ireo mandeha hoe tara foana zany tonga any am-piasana, tara foana ny zanany tonga mianatra satria lavitra le toerana. Dia le vehivavy naka décision, le Zanety zay nazavany teo, anaran'io Zanety io ao an-danitra ao nasehon'le anjely, ary mbola velona izy io Zanety io. Amen. Le tôbily nangatany ao, ny anarany misoratra ao. Fa nohony izy tsy tanteraka tamin'ny échoué izy tamin'ny fitsapana nalovany dia tsy azon'le valim-bavaka. Be dia be zany mety zavatra tokony ho azontsika fa échoué tsika. Za minao zato isan-jato. Mety misy test be dia be nalovantsika fa tsika échoué. Tsika mangataka mivavaka dia tsika maninona za tsy mahazo valim-bavaka. Misy antony ao. Amen. Fa Andriamanitra atsika mihai vavaka. Surtout tsika zana mitaraina, mihaino Andriamanitra, mihaino Jesosy mihaino atsika. Fa misy zavatra ao matoa tsy mahazo valim-bavaka atsika. Zay mila fantatsika. Na nisy zavatra test analovanao dia échoué fotsiny. Ny venatsika maha-kristiana zany mandeha pas à pas, mandeha un par un. Ohatra anao testena aloha voalohany aminao mitoetra, fohatra fahatezerana. Testeny Jesosy anao une fois. Testeny Jesosy anao Jesosy afao fahatezerana, afao Jesosy, afao Jesosy, afao. Efa eny Jesosy efa impireniny ao amin'ny sofiny le izy. Eny ary fahafahako ianao, efa afahany Jesosy anao ampandaloviny test. Ianao tsy mety miova. Tsisy azony Tompo atao rehefa tsy eo ianao double eo foana. Amen. Tonga ny fo
entinao mifono Jesosy ao foko ty tena tsy mety foko ty Jesosy manina foko ty Jesosy za tsy mba mahay mamela helo za Jesosy be fialona Jesosy manina foko eo anao miadivatra am Jesosy ok ary fa hodioviko anao sasako Jesosy mandalo test alohany zay anefa tsy maintsy ampadalovon Jesosy testa halleluja ndao fa hovako anao misy olona anankiray taony eo akaikinao nahazo trano be ohatra le namanao ijereny Jesosy ianao eo de sendra hoe niresaka le namanao taminao za tena hoe misaotra ny tombo fa nahazo trano zay ohatra zao ny fonao mivonto nefa ianao nangataka hoe diovo ny foko Jesosy mba tsy hanana lahelo tsy hanana fialonana tsony sy ny sisa ampandalony Jesosy testa anao efa marary ny fonao esoe anao am'izay fotoana zay halleluja mila ezaka ny fiainana maha kristianina mila ianao tena hoe mandany tenanao amen raha kristiana tsy tokony fialonana tsony ianao halleluja misy misandratra ny anankiray malahelo ny fonao zay le fialonana zay amen fa ianao mila tsy mijery zay benina azy fitahinana ny raha vavinao namanao tena sorandreo de raina Jesosy de hitan Jesosy le fanitrinao tena valy Jesosy mandalo test ndray ianao jereny Jesosy ianao tafavoaka indray ianao mifadezerana jerenao fa manomboka miady tsy manana lahelo amin'olona fa tsy ianao misy zavatra kely na se ohatra olo intamina za tsy ataonao anio za tsy zao ny ianao miakatra inona ny azony tombo atao aminao amen mila mahafeny lela mila mahay manentry tena amin'ny fo mafy rehefa tonga zay ino ma ty kitakita zay tonga ny olona miteniteny anao tsy ampoizinao avy any halleluja fa mila mahay manindry fo hitan Jesosy ianao mpandalovina ireo mpandalovina mihatra eo am'izay le fitombona eo le fahamatorana mihamatotra anao manomboka mandalo fizahanttoetra eo le fizahanttoetra leo le testa arakaraka ny azakanao anio miamitombo ianao miamitombo miala midingana 1 anao miditra midingana 2 fa ianao triple quadruple amin'ny toetra amin'ny fo eo tsy afaka amin'ny fialonana tsy afaka halleluja fiatsaram-be raha tsy izany rehetra anao anatin'ny fo amen mila zany tsika mila atsika zany mahatsapy hoe mandalo test mpandaloviny tompo anaty mila fatatsika zany satria zavatra manodidinao ihany nataony halleluja nampiasainy tompo de eo am'izay ianao hitany am'izay koa ianao fa mahazaka ianao am'izay koa tahina rehefa avy eo fa tsy maintsy mandalo am'izay aloha voalohany jereny Jesosy amen tadidiko tsara tamin'izay za tao anatin'ny fifadikanana tamin'izay de zavatra tsy nampoiziko ka de izy zany fantatro hoe test fantatro hoe izy devoly koa tsy faly manafika anahy eo zao sany miaraka aminamako mipetraka tonga raha vavy anankiray tabataba zavatra tsy tena tampoka anahy le izy zany raha za tsy nanteny fa nijery ohatrinao nijery tabataba evany disa Jesosy ambariny foko Jesosy ambariny foko zany tokony ataotsika rehefa haitsika mikontrôle an'io fotsika io moramora ny fiainatsika amen tabataba ny patrontsika antsoy Jesosy amin'ny fo madio maharary aloha voalohany maharary io satria sala ny antso manko mitriboka anao halleluja fa hitan Jesosy le fanitrinao tena zay nanendratan Jesosy ianao fanitrinao tena matoy ianao manindry ny fonao halleluja fa tsy ianao le mitabataba zany olombelona ihany izy ane tena tsy miova izy ane do zao tsy hanome fahamarinana anao mihitsy ny tompo na tianao na tsy tianao tsy hanamarina anao zany Jesosy
Ny olona mangina anao mariny Jesosy. Ina ny Jesosy Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely, nareo mangina fa za niadinareo. Zay no andresentsika. Alléluia. Nangataka io rahavavy io, nangataka amin'ny Jesosy miautobila. Eny ary tsy zakan'ny tompontsika mitaraina maheno izy. Maheno. Alléluia. Ny olon'izao tontolo izao ary omeny vao maika isika. Fa itsika no esoe zany. Tonga de valimbavaka, tonga ny anjely falifaly avana ty tobilinao zany edy, ty tobilinao fa hidina azo valimbavaka anao. Alohan'izay misy condition. Alléluia. Alohan'ny azonao fisondrotana ara-panahy misy testa. Amen. Misy testa be dehibe ry havana. Tsy hoe miriaria fa manazava ndesy azotsika an'ilay izy. De tsika mila mahazaka ao anatin'izay. Zay nafahatsika ndova. Ndova latra satria Jesosy nandalo an'izany koa na tety. Jereo ne fakapanana azo azy de volonakafana azy. Farisiny. Jereo ny zavatra nazo azy nesona no aratsina. Ny mpanolo-dalàna nanenjika sansisa fa Jesosy tsy niady. Reny lalantsika kristiana. Amen. Fa ianao de pitabataba, izao mila miala ry havana io, mila mandany tenatsika. Raha misy izy olona te hanaraka Jesosy, aoka izy andany tenany. Ka hitondra ny azo fijaliana, mila lavitsika na ny tenatsika aza, hitondra ny azo fijaliana. Alléluia. Isondratsika zay la zany hoe tetovy amosesy, tetovy amizao. Misy prix à payer, les prix à payer, misy testa be dehibe ao. Misy fitsapana fizaham-toetra mamaivay. Alléluia. Efa nangataka izy de azo tobily efa azo ny valimbavaka zany efa nomeny tompo. Fa testa amizay nisy olona mifrappena tampoka zany zany hoe olona akaikinao ohatra manodidina anao misy olona tampoka tsy manana poritra tonga manantona anao. Tonga avy any midodododo, mitady vola, mety misy be dehibe amintsika ohatra zany tsapain'ny tompo. De tonga eo nandododo nefa tsy izy fa anjely. Misy ihany koa mety le olona eo akaiky, mety tena le olona, misy ihany koa le anjely maka endrika olona. Amen. Tonga mandondona eo. Alléluia. Mitady vonjy izy any zanako zao. Misy problème mila $20 any amin'ny école zany sisa. De nefa efa testa premier azy io. Alléluia. Disais te metsiny fa zao tsy manana. Tsy misy aho. Nefa ao anatin'ny poketra hitany hoe misy $40. Tsy afaka andamizay izy. Raha nisy de nanome, nefa efaroa nandainga. Nefa izy raha misy aho de manome. Alléluia. Mila mitandrina amin'ny zavatra kely indrindra ary isika. Ao poketra antsika io hitany anjely, hitany Jesosy, hitany. Ny amin'ny fotsika tsy fatany anjely Jesosy rehetra mahita fotsika. Fa ny anjely kosa mahita zay rehetra ao anatin'ny tranontsika. Satria izy gardiantsika. Amen. Tsy zavatra miafina. Itsika anaty trano koa tsisy mahita. Misy mahita, misy olona eo. Alléluia. Enao zao ohatra mety irery enao na tsy fantatro enao misy mahita eo, misy olona, misy anjely eo, misy le devolim-piapanga ihany koa. Ka mitandrema atsika zany amizay. Atri be dehibe ny testa lalovantsika, mety tsika nangataka mivavaka fa maninona mivavaka tsy izy valiny, maninona ihany mivavaka mahazo valim-bavaka, maninona izy mivavaka de tena mety ny voninahitra Andriamanitra, maninona zao miankina aminao io. Amen. Manomboka zao balanseo le fiainanao, balanseo dinio hoe sao de zao antanio fa ampahalalany fanahy masinanao. Amen.
dia hitantsika Esoe zany ety tsy azon'le tôbily nangatana. Ianao valerana tôbila ohatrina omenanao nefa $20 tsy voinao. Amen. Mila mahafoy tsika. Na manana anankiroa tsika ao amin'ny tranontsika ka tsy manana omeo, na misy renao tsy hinana omeo. Halleluja. Fa tsy mijerana ty ary rehefa kely ty mbo zaraiko. Jereny Jesosy daholo zany. Nanazava izy farany lehilahy anankiray 10 taona nandeha nivavaka retraite andeha montagne angataka asa. Esoe miasa noho ny hanina. Halleluja. Le manafina hanina. Ao tonga eo ihany androany. Tsy ho ampy hany aleo sitrika. Aleo amonio sy handivana. Mila mibebaka tsika. Be dia be zavatra notenenin Jesosy teo. Be dia be mila hibebahantsika tsirairay. Halleluja. Dia hitantsika fa Esoe ihany koa izy miasa. Tsy azon'le asa. Amen. Jesosy hivavaka atsika, hibebaka atsika. Tena takin Jesosy hibebaka atsika amin'izay rehetra voalaza teo zay. Mandolia anao any an-tranonao any, mandolia anao dia raiso izay nanandrify anao. Raiso izay nanandrify anao dia fonao amin'ny Jesosy. Bebaka atsika teo. Mandohalika atsika rehefa mibebaka, mandohalika. Halleluja. Jesosy malalo. Ndreto izay manantona anao Jesosy eo amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy eo. Mitondra ny momba anay rehetra. Mitondra ny fahotana rehetra Jesosy eo. Enay Jesosy eo ny teny rehetra teo. Enay ny fijoroana vavolombelona teo Jesosy eo. Fony eto anatrehanao zay Jesosy malalo. Fony eto anatrehanao zay tombo satria mpanota. Mifona zay tombo. Maro ny fahotana vitanay Jesosy eo. Ny amin'ny fimenimenomanay. Impiry zay no menimena. Impiry zay no misalasala. Tsy mahatsapa ny alibiazanao. Mifona zay Jesosy eo. Mifona mandohalika eto anatrehanao Jesosy eo. Mifona Jesosy eo satria be menimena. Tsy mahay mankasitraka anao. Tsy mahay mankasitraka anao dada malalo. Kwa mifona eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy eo. Raha misy olona nanako alahelo anoany Jesosy eo. Tsy namindrako fo. Mbola nilolopo ato anatinay no manjaka. Mifona zay Jesosy eo. Mibebaka Jesosy. Mamindrafo aminay dato. Mamindrafo Jesosy eo. Ampitadidio anay ny olona nananay alahelo. Na amin'ny ankonanay, na amin'ny ray aman-dreninay, na amin'ny zanakay. Ifonana eto anatrehanao Jesosy eo. Ny namanay, raha misy nananay alahelo, mifona zay Jesosy eo. Mifona zay dada malalo. Jesosy malalo. Halleluja. Mbola mifona eto anatrehanao zay Jesosy eo.
mifona zay tompo malalo ny tsy fiainona ianao Jesosy eo mifony izay ny tsy fankasitrana ianao ny tsy fanomezana voninahitra ny anaranao mifona zay dado mifony izay Jesosy malalo fony eto anatrehanao zay tompo malalo ny amin'ny fisainanay maloto ny amin'ny fisainanay tsy mendrika ny amin'ny fisainanay miovaova mifona Jesosy eo mifony eto anatrehanao oh halleluja Jesosy eo mifony izay fona Jesosy satria avy ao anatiny mifona iny mivoaka ety ivelany Jesosy eo be dia be ny ota vitako Jesosy eo na dia tsy nitaterahany tanako na tsy nataony tongotro nefa tao anatiny fisainako Jesosy eo mibebaka ao Jesosy eo mifona tompo malalo fona milainga amin'ny fisainanay ny lainga amin'ny lelanay Jesosy malalo mamindrafo Jesosy eo panota zay tompo malalo mandainga zay Jesosy eo manohitra ny didinao zay manao mampalahelo anao zay Jesosy malalo mifona mibebaka eto anatrehanao mamindrafo Yahweh mamindrafo Jesosy malalo mifona Jesosy ny amin'ny mauvaise tension ny amin'ny foratsinay Jesosy malalo amin'ny eritreritranay ratsy Jesosy ka manatateraka na tsy manatateraka zay rehefa fahotano izy ianao zany ka ifonako Jesosy eto anatrehanao fona Jesosy mifona dada malalo kalkota bakira koskera baskera mifona zay Jesosy eo amindrafo aminay Jesosy fona zay Jesosy amin'ny fitiavana izao tontolo izao tiana izao tontolo izao mihoatra anao Jesosy tianay Jesosy eo tia la vie zay aleonay Jesosy eo zao tontolo izao aloha ianao aleonay Barnabasy toy zay ianao ka mifona zay Jesosy eo mifona zay satria misafidy izao tontolo izao mibebaka zay Jesosy eo mibebaka zay Jesosy eo mbola tia lamody mbola tia ny fanao zao tontolo izao tia ny modely zao tontolo izao mirearea mieboebo ao anatinay izany rehetra zany Jesosy eo ka ibebana eto anatrehanao ifona eto anarabasiakariababa ifonanay eto anatrehanao Jesosy eo ifonanay eto anatrehanao dado kariary kotskeraba makarabaskaraboskarababa yarabasiekariababababababa fona Jesosy eo ifuna tato ifuna Jesosy ifuna tato ifuna Jesosy funa fambanao mampalahelo anao zay Jesosy funa mifreariana Jesosy funa mifandaninandro any amin'ny Facebook funa mifandaninandro amin'ny telefona funa mifandaninandro amin'izao fiainana zao Jesosy tsy miay zay ny fananay mifona zay Jesosy mifona amin'ny fotoananay lanilany foana mifona dada malalo mifona voanomboka zao zay Jesosy sitraponao ny ataonay toa mifona tato kota bakaria katia katatata yakaria ora baba fona Jesosy fona zay Jesosy fona zay Jesosy malalo fona amin'ny fitiavana izao tontolo izao Jesosy fitiavam-bola karena
fitiavana ny lamody, fitiavana Jesosy ho voninahitra laza, mifona Jesosy, mifona tombalalo. Jesus, Jesus, fona sei tato, fona sei Jesus, fona sei Jesus malalo, fona sei Jesus, fa tsy mahafoy izay manodidina anay, tsy mahafoy vola, tsy mahafoy Jesosy raha misy tsy mana ireo aminay tsy mahay manome izy ireny, fona sei Jesus, amindrafo Jesus. Mamdrafo Jesus, mamdrafo Jesus, mamdrafo Jesus. Tiovy zay afakelika, tiovy zay vaovam-paotana, tiovy zay ho afaka amin'ny tsy fahamarina rehetra Jesosy. Aboaro izay Jesosy, aboaro izay Jesosy, fa tena zanaka ao malalanao, tena zanaka ao malalanao, saotra Jesosy. Halleluja, saotra ny tompontsika, saotra ny Jesosy tsika. Izay fifonana rehetrika teo zay a. Halleluja. Saotra Jesosy, saotra Jesosy. Halleluja. Mikataka ny rano Jesosy tsika nadio atsika, manokany amin'ny lohantsika hatrany amin'ny faladitsika. Ranao Jesosy o manadio anay, ranao Jesosy o manasa anay, ranao Jesosy nadio anay, anasa anay, ra Jesosy, ra Jesosy, ra Jesosy, ra Jesosy, manadio manasa anay, manadio manasa anay ny ranao Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny ranao Jesosy, manasa anay ny ranao, manadio anay ny ranao, manasa anay ny ranao Jesosy. Diovy zay Jesosy, diovy zay amin'ny ranao, diovy zay amin'ny ranao, diovy zay amin'ny ranao Jesosy, diovy afakelika, diovy afampahotana, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, sao ranao Jesosy, Jesosy, Jesosy manano, sasao zay diovy zay, diovy zay afakelika, diovy zay afampahotana. Jesosy manatona anao zay efa te hiova, manatona anao zay Jesosy, kita makatika skalotsy kota makatika karia maskera mama, skera maskera mama. Diovy zay Jesosy, diovy zay mrany, diovy zay Jesosy. Ny ranao manadio anay Jesosy, ny ranao manadio anay Jesosy, ny ranao manafaka anay Jesosy, ny ranao ambonitsy ny akanjo anay Jesosy, takana nadiovanao Jesosy, ny rano mpanomponao Jesosy, izay nofotsinao tamin'ilay ranao nakatsakatsaka ny akanjony, izany ihany koa namotsinao ny akanjonay Jesosy, ka ho fotsakatsakatsaka ny akanjonay, fotsakatsakatsaka ny akanjonay. Alleluja, alleluja, misaotra Jesosy, saotra Jesosy ny amin'ny ranao, saotra Jesosy ny amin'ny ranao manadio anay, saotra ny amin'ny ranao manadio anay Jesosy, saotra ny amin'ny ranao manafaka anay Jesosy. Oh, alleluja, misaotra ny amin'ny ranao Dado, saotra ny amin'ny ranao Jesosy. Alleluja,
agata katika ya fulfara basra itako baspirite la futi karutika dira tika vavaka fadikarda. Haleluya. Angata katika nyafunfana imasana meno atika nyafunfana imasana ndidi na ntoera na misa atika nyafunfana imasana meno atika kablu atika tare fara ditika nyafunfana imasana meno tera atika karaba shekara baba baba marabo shekaria baba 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 nyafuna ufara imasana yitireto nyafuna ufara imasana yitireto nyafuna ufara imasana yitireto nyafuna ufara basra berore yafra ufara basra beru tuera bisera tsara yave agatoria furfare basra zoftozo abedi fatara burqablo gatare fala diro yafra ufara basro yafra ufara basri dreto yafra ufara basra bero sotuera so yafra ufara basra bero sotuera so yafra ufara basro yafra ufara basro yafra berwa di luago di vatago, di terago, di lerago, di tunto, di tarago, yafro fare baslo, yafro fare baslo, yafro fare baslo, yafro fare basli dredo, yafro fare baslo, caria baste carababababash, mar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 a, yafun fare masna, yafun fare masna, yafun fare masna, idretri afro fare baslo, idretri afro fare baslo, abero la tirara yave, abero la tirara yave, abero la tirara yave fare baslo, feduia frozai, feduia frozai, usurnia frozai, usurnia frozai, nyafun fare masna, nyafun fare masna, nyafun fare masna, mamero soto era so, babero tarbisarai, babero tarbisarai, babero tuera rabisarai, yafro fare baslo, yafro fare baslo, cariabas caraba, macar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 a, oriabas caraba caricurda bacarabas carabacada, oriabas carabas quera baba baba, yarabas quera baba. Yera basekar yaria nyafun fane masna mambrasa nyafun fane masna mambino kodia bakaria basekar ya baba kodia basakar yaria haleluya yafno fane masno kata ya nyafno fane masno mino nyafno aria bugoshka bakali kota bakali kata nyafno fane masno Hamza of Tozotika Doga and Doga Tika Farai Sosie Farai Famsa Vida Rita Farai Famsa Vida Rita se più badam so alle so barai so se wadated but on mission zero bitu da saka bitu da liga hallelujah tu da serpa udura tika via for Farai bas ba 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 nyafno fare masno nyafno le maiere te soso yano le maiere te soso yenana no le Jesus Christi tu felna le Jesus Christi tu felna fenazareta e te Jesus gioca la falsa vidarita ya sa falsa vidarita sei simple tia dodoariti se wana tu mission tia dodoariti Jesus bararo o carriere Yafno, Antonia Samaisiro, Nya foot mato disiro, ni fara food beside disiro, Ravade
mnenaran Jesus Cristo fez fera zarita. Ravare mnenaran Jesus Cristo fez fera zarita. Rava diasaro, rava frugaretaro. Hare dava kiretu barakel ni saka besairo, nyalika besairo, ni biblava besairo. Ravare toda la via furfare basra, toda la via furfare basra. Ya furfare basra badur, ya furfare basra badur. Ravare diasaro frugaretaro. Naisa sosie biasam softozo. Naisa papsav manit nam softozo. Okan raja sosa faftika. Ni raja sosa dura risro. Ya furfare basra badura risro. Ni raro te soso. Lei raro le basra. Lei raro vaduro. Lei raro vadon yasa mais risro. Vadon yasa mais risro. Ba. Quiera barara. Coria bastiega yababo. Les fers brillent, les fers détruisent tous les champs qu'ils ont utilisés, tous les champs qu'ils ont utilisés, tous les serpents qu'ils ont utilisés. Brillez par les feux, brillez par les feux, brillez par les feux, brillez par les feux. Avoir les feux, avoir les feux, les feux de sang, les feux de sang, les feux de Jésus-Christ vient de Nazareth. Que les feux brillent, que les feux brillent. Jésus, que ton feu brille. Tous les sorciers du quartier, tous les sorciers de ce quartier, tous les sorciers du suprême, tous les sorciers qu'ils ont utilisés les chiens, les sang, les serpents, on les saisit, les fers brillent, je vous chasse au puissant de Jésus, je vous chasse au puissant de Jésus, va dans les liens des enfers au de Jésus, tous les animaux que vous utilisez, les brillez par les feux, les brillez par les feux, brillez par les feux, brillez par les feux, les feux dévorants, les feux de Jésus qui se fait de Nazareth, les feux dévorants les brillent, les feux dévorants les brillent. Harabaskera baba, Horia baskaria baba. Ravani asan mais narita tonario, Ravani fut marita tonario, Nifana food ya rara canario, Ravam nenara Jesus que tu fez na fena zarita, Ravam nenara Jesus que tu fez na fena zarita, Naisa andarana rofana food, Naisa novana romissions of tozo, Nena fasana, Nena me bakabaga, Nyafun fana masna, Mantonia sanaro, Mantor frugaretaro, Mantorum nenara Jesus, Ravam narantosos, Ravam narantosos, Ravam narantosos, Ravam turam rantosos, turam rantosos, turam rantosos, turam rantosos, turam rantosos, na viande de Bessénero, c'est collé on a des saisi, c'est détruit, ils vont tomber par les sangs de briller, les sangs de vérifier, les sangs de vérifier, les faits, où ils ont regardé dans ta maison. Où ils ont regardé dans ta maison. Ils ont mis terre mantide, non. Karabaskera baba. Sati Miss Mas Isro, Miss Maswena, Miss Masfulo, Miss Mas Evatamropolo, Ni Masra Bestain Isro, Toram Yafun Fanemasa, Toram Ranta Sosi, Iranta Sosi, la Nyani Mole brille, la Nyani Mole brille, la Sieva brille, par les feux de Saint-Esprit. Marakarabaskera baba. Skera baba qui vont pas nous voir. Simaïta tikis. Mystique à l'aide de Bessénizro. Les ciels mystiques que vous utilisez. Les ciels mystiques que vous utilisez. Les fers brûlés. Les fers brûlés. Les fers détruits. Les fers brûlés. Les brûlés les raciers. Brûlés les papas. Brûlés papa. Car tu es notre Dieu. Tu es le Dieu des armées. Tu es l'éternel des armées. Seigneur Jésus. Brûlez-les. Brûlez les raciers. Qui ne voient pas. Qui ne me voient pas, on les saisit, car les faits de cette maison, les triples faits de Saint-Esprit, on
on va attaquer tous les esprits des sorcières. Fana femme sa vie na reta miankuna tika. Seigneur Jésus, tu es notre Dieu, Papa. Tu es notre Seigneur du Seigneur, les rois des rois. Les sorciers, tous les sorciers de la famille. Nyasan femme sa vie na reta miankuna kutesoso. Yanawi tata de soso. Yana Antonia Sanizero. Antonia Sanizero. Ni fana fude besai Nizero. Nya fotuma to Nizero. Mara bakara baba. Ni usna reta besai Nizero. Rafana mnenara tesos que se tu fez na Nazareta. Rafana mnenara tesos que se tu fez na Nazareta. Tora manyasan mais na reta vem kuna ko. Tora nyasan mais na reta vem kuna ko. Tous les esprits de marabout. Tous les esprits de marabout. Carabas, kerababa. Nyasan sambreta. Nyasan douanreta. Amnana tesos que tu fez na Nazareta. Tora na nyafun fane masna. Tora na nyafun fane masna. Nyafun fane masna man. Tor nyasan oreta. Ni comploreta tonaro nyakuona ko. Ni esprit afafna oreta. Amnana tesos ni blocage reta. Détruis ça au nom de Jésus. Mararararararararabo. Tapandiareta. Niliareta vemiankuna tika. Eliareta. Skararara. Skarabaskerabakarabasekarabababa. Tous les liens de ma famille, tous les liens de la famille, l'arrière-parent, tout ce qu'ils ont fait, tous les pactes qu'ils ont fait, annulez au nom de Jésus. Je suis ta fille, papa. Je suis ta fille, papa. Que tous les pactes sans effet dans ma vie, tous les dames sans effet dans ma vie, tous les encens sans effet dans ma vie. Karabas, kerabababa. Karabababababa. J'envoie les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit les paralysent. Les paralysent. Les détruisent. Les détruisent. Les détruisent. Tous les chaînes. Tous les chaînes tombent. Tous les chaînes dans mes pieds. Tous les chaînes dans ma main. Au nom de Jésus tombe. Au nom de Jésus tombe. Dieu, papa. Tu es Dieu des armées. Tu es Dieu des armées, Jésus-Christ. Tu es tout puissant, papa. Tu es tout puissant, papa. Aide-nous, Seigneur Jésus. Aide-nous, Seigneur, papa. Que ton épée les frappe. Que ton épée les frappe. Un par un. Tous les sorciers vont frapper par l'épée de l'Éternel. Ni fan pot sambreta miankunako. Na miankuna renko. Na miankuna raiko. Hamnena Jesus. Tabaka. Tora namnena Jesus. Tora namnena Jesus. Tabakan fifan daisanareta. Tabakan nenara Jesus. Na bush. Car toi es Dieu, tu es puissant, papa. Toi tu es très puissant, papa. Que tous les ennemis tombent. Tous les ennemis tombent. Alléluia. Alléluia. Ando katika mfano iratirich. Hina mabakabaka. Hina mabakabaka. Karararararara. Itatika nyanzel deshi. Eu ciel. Eu mabakabaka. Eu Israel numa matuta. Nifana BDB. Alléluia. Itatika le anzel ni seu. Le anzel ni tunda la ibuki de le bara Jésus. Alléluia. Tika tia vita yade misero.
Fa Jesus Kristi tupvelona avy Nazareta. Jesosy le mpanjaka ny mpanjaka. Izy no hidratehatra. Izy no hidratehatra. Haleluya amin'ny fiainantsika. Izy no hidratehatra Jesosy. Izy no hidratehatra amin'ny fiainantsika. Ka andavo ny fahavalontsika. Haleluya. Alléluia, Jésus. Seigneur Jésus. Dieu tout-puissant. Atangani tananao any amin'ny Jesosy. Atangani tananao usabatra wentinao yate. Usabatra karababa. Kan tananao tanan Jesosy. Kan tananao tanan Jesosy. Andavarava. Anaputka. Reo devule. Nyade. Amiara pananao. Karabaze karaba mamatra ary misakana ny vavaka anao tsy hiakatra. Skarabasquera baba Seigneur Jésus, que ton épée papa descend, que ton épée descend Seigneur Jésus, les détruisez, les frappez, tous les démons, tous les sens déchus, au deuxième ciel, au premier ciel, les frappe-les papa, frappe l'aveuglement papa, par la puissance de ton feu, par la puissance de ton épée, par la puissance de ton épée, que ton épée les frappe, les sautelles, les armées les frappe, par ton épée papa, que ton épée est puissant, tu es Dieu tout puissant papa, que tous les attaques, on les saisit, les détruisent, les annihilent en puissance de Jésus. Ravani asanaroret, Ravan frunganeta naroreta, Anandava kinetu wala ketu wala baifana feranae, Niotella reta tsanga naro yadi amnae. Niotella reta tsanga naro yadi amnae. Kararararara, on va les frapper au nom de Jésus. Que les feux dévorants descendent, que les feux de l'éternel descendent, les frappe les hôtels, les frappe les hôtels, les frappe les cieux, les frappe les cieux au nom de Jésus. Barararararara, tous les 30 ans au nom de Jésus, au nom de Jésus, Jésus va y faire, il va y faire, que son nom touche nous et fléchi, son nom seulement ils ont fui, son nom ils ont tombé tous par la puissance de Jésus. Deveni fait ton combat. Tunga afu nfeunao, tunga afu miaka trona. Yes, carabos, les feux dévorants, les brûler, que les démons brûlent par les feux dévorants. Eyes of Tozotic and joke and fanaret ni démon est envenenatiala. Il a des esprits dans la forêt. Ma tête karamanouf tikanenatiala. C'est les esprits. Alléluia. Tora tikamnyafun fanay masna. Tora tikamnyafun fanay masna. Tinyafun fanay masna mayeri. Mantourni esprit yeta. Mantourni esprit yeta raisa. Tous les esprits dans les forêts. Tous les esprits dans la forêt. Il y a les feux là. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de brûlent. Les feux de
les faits de Bora, les faits de Jésus-Christ vient de Nazareth, les rois des rois, les seigneurs du Seigneur, les frappes, au nom de Jésus, tous les esprits qui bloquent les mariages, détruisent-les au nom de Jésus, détruisent-les, brûlez-les au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia, je vous détruis au nom puissant de Jésus. Maintenant dans les esprits, dans les cimetières, Nifanareta, Enamfasana, Nifanafafatesa, ne vocation ton Israel, Kaniaskera Baskera Baba, Nia Sande Diableta, Maro et vocation, Anem cimetière, Anem Ranmasna, Hanabaskera Baba, les feux, j'envoie les feux, vous brûlez là, les feux, Nyavun Fanemasna, la Yaf Mandoro, Mandoria Sonoreta, Ivana Sonoreta, Matem Nyavun Fanemasna, Toda Nyavun Fanemasna, Mantor Majava, Nitenda Lokan Favanado, Ni was Nareta Tenenado, Nia Saleta Besanado, Nia Freda Besanado, Matem Yavun Falemasna, Toda Nyavun Falemasna, Saleta Besanado, Calibas, Nimiruada, Toda Nyavun Falemasna, Negireta Besanado, Harabas, Kerababa, Yarabas, Segariaria, Nyavun Falemasna, Mantoro, Nyasan Piasan Satanareta. Nice, Mr. Rose of Tozo. Nina Tono Rose of Tozo. Yavut Farebas Lamadoro. Hanem cimetière, hanem fasana, nyavun faramasna, ni tenreta, ne kata sontoloratum somarazo, anos nantani, anos man fenanai, ravam nenarantesos, nyespirito manara karagale, nyespirito demonia karato manara targale, ravanam nenarantesos, podkam nenarantesos, ravam nenarantesos, rokom nenarantesos, que se tu fela sarita. Ni fanareta venenatandrano, ni siranteso, tout ce que vous avez évoqué au nom de Jésus. Karabas karababa, oria baba. Chassez-les au nom puissant de Jésus. Maintenant, on va les chasser. Chassez-les, tous les esprits des sirènes des eaux, tous les esprits des Jézabel, tous les esprits des crocodiles. Youn mama patan fanano, matunga no tu fait comme maquillage, matunga no tu fait comme pantalon. C'est les sirènes des eaux, ils détruisent. Hallelujah. Manara kanaweze, mama tutanao, I found fanano ane natrano, I found fanano ane. Hallelujah. Nyafno de socio, nyafno ne manto de socio, nien rano de socio, nien rano tome azizalida de socio. Manafa kan fananae, kayeta de sosandoka, tous les esprits de silence des eaux, ni fanai saza vamdano, ni fanai rende la gota. Ni vai sesa bela crocodila. Amnyanara tezos que se tu fela veseta. Andrago na sonoro. Rava mnyana miungta mfenako. Nyalam na tezos. Nyalam tafka tonoro. Nyalam na nara tezos. Nyalam ne futmareta tonoro. Tora nam rante sosi. Ananda bakinelo. Ni planeta torero. Hallelujah. Idatika. Nicola reta torisiro. Nicola tak wan Christiana. Se fizuro na babumbela na ratika farantio. Hallelujah. Hands off tozo. Nyafun fana masna. Rabaskera baba antoro. Ni televi
television ni television miteretika nyavun fale mas na mantoro msoftoso nyavun fale mas na mate na msoftoso mantoro television mantoro kala satra dobe side siro ni satellite reta haleluya ni mirwara dobe side siro rava mranje sosi dona mranje sosi Tima itan mumbalai, tima itan fenanai, dona mranje sosi, nyatak reto mannayo, nyatak demareto mannayo, nyulareto mannayo nafkai, rafanam nanaro tesosi, rafakom nanaro tesosi, nitafko mannayo, hara karabas, nyarmereto mannayo, nyarmeya damko mannayo, rafakom nanaro tesosi, dona kom nanaro tesosi, que tu fais la salette, car il est fait, faut brûler, la miroir, la télévision, qui ne peut pas parler, qui ne peut pas me voir, au nom de Jésus, que mon âme sorte dans la prison, que mon âme sorte au nom de Jésus. Hallelujah. Alléluia. Quelle est la télévision tombe au nom de Jésus. Quelle est la télévision tombe au nom de Jésus. Les armées tombent au nom de Jésus. Il va tomber là tout ça. Il va tomber au nom de Jésus-Christ. Les noms de Jésus vous tombez. Les noms de Jésus vous tombez. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Que les femmes maintenant dans leur allié. Alléluia. Jésus. Dis-toi, Jésus est puissant. Tu es puissant, Jésus. Tu es puissant, Papa. Qui est comme toi, Jésus? Qui est comme toi, Papa? Tu es tout puissant. Tu es le Dieu des armées. Tu es le Dieu des dieux. Très haut. Et tout puissant. Le tout puissant. Le roi des rois. Le Seigneur du Seigneur. Alléluia. Ando katika mfanare makanyet kabibi. Alléluia. Ni fin de scène il faut antanatika. Ni fin de scène il faut antanatika. Ni fanaretra maka ent kabibi na yizi una ula yu na pamsavizi na demo yizi maka ent kabibi lava maka ent ka dragona maka ent ka ursa maka ent ka saka lika maka ent ka voy maka ent ka torti. Hallelujah. Hallelujah. Am nufno la lanonsan eno mafada tinan manara kanao bibinan manara kanao turo mi afun fare mastra la yeren Jesus Christ tu fe la venazareta. Hallelujah. And drawas and seneo am ran Jesus aria tipen andava kenil skara baskera baba skara ara baskera bo. Oya basekara baba sekara. Tous les esprits des animaux, tous les esprits des serpents, tous les esprits des léviathans, au nom de Jésus, j'envoie les feux. Hey, karabas, baba, les feux de détruisent, et les feux de l'éternel, les couple la tête, car il n'est plus puissant, il n'est plus puissant, au nom de Jésus,
Jésus, je vous chasse dans ma vie. Tous les esprits de serpents, tous les esprits de Léviathan, sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, sortez dans mon corps, sortez au nom de Jésus, sortez au nom de Jésus. Carabos. Tous les esprits des dragons, détruisent le papa, détruisent ton frère le détruise, les feux dévorants, enseigne le papa, enseigne ses pieds, enseigne sa main, enseigne sa bouche. Que ton frère brûle, et me jette dans les liens des enfers au nom de Jésus. Tous les esprits de ours, tous les esprits de léopards, tous les esprits de chats, de chiens, au nom de Jésus, que les scènes vous enseignent un par un, leur tête, leur main, leur pied, leur bouche, au nom puissant de Jésus, et brûlez par les feux de Saint-Esprit. Et on va jeter dans les lieux des abîmes. Carabas, sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, sortez au nom de Jésus. Carabas. Loin de ma vie au nom de Jésus. Loin de ma vie au nom de Jésus. Maintenant, on va attaquer les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit. Marom tika onaten sani. Marom tika onaten fare manambati. Kata. Prends, reste. Jésus. Fanay manambady azavay ko eto foana, misy ny démon, misy ny ange déchu, misy ny olona ampiasainy Satana manambady anao, misy ihany koa mpamosavy, misy ny biby. Alléluia. Détruise-les un par un. Alléluia. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy ny tafoka rehetra ataony ianao miala mitsangana ianao. Alléluia. Zay le lien de famille nazavainy teo. Miasa momba samy hafa isan-karazany fiasan'izy ireo. Les femmes de nuit, hommes de nuit. Alléluia. Ny biny izy ireo dia napotika ny fiainanao. Ny biny izy ireo napotika ny fiainantsika. Kaza manaiky ianao fa mitsangana. Alléluia. Tianareo tsono izao sois en colère. Tianareo tsono izao fa ny Jesosy. Voavidy ny rano Jesosy ao. Alléluia. Carabas. Seigneur Jésus, Dieu tout-puissant, Dieu vivant, Baba. Carabas. Tous les esprits de femmes de nuit ont tenu, détruisent-le, Baba. Tout ce qui vient m'attaquer, tout ce qui vient attaquer de tes enfants, tous les sens déçus qui prennent les formes d'humains, au nom de Jésus, les frappe les paix de l'Éternel, les frappe les paix de l'Éternel, tous les sens déçus, tous les démons qui prennent les formes humaines, qui attaquent la nuit pour faire m'abuser, au nom de Jésus, détruisez-les au nom de Jésus. Je vous chasse dans ma vie, au nom puissant de Jésus. Et les feux vous brûlent, tous les esprits de femmes de nuit, hommes de nuit, qui prennent les formes des animaux, qui prennent les formes des sorciers, des humains, au nom de Jésus. Brûlez par les feux, détruisez par les feux, les feux dévorants vous brûlez, je vous chasse, et les feux te brûlent, dans les lieux des enfers. Alléluia. Amizao reste tsirairay ny zanaka rehetra, misy ka mananjanaka misy ireo, manofy ianao manana zaza, manofy ianao mananjanaka mampinono zaza. Alléluia. Hafa ny nofy amin'ny Jesosy, hafa ny nofy amin'ny Satana. Fantatrao foana io, toro amin'ny afo ny fanahy masina. Alléluia.
Niafinao fanay masino. Niafinao fanay masino. Mandoro zaza rehetra zay nataon'izy ireo amin'ny lalanay. Doro tsirairay miafinao Jesosy. Doro tsirairay miafinao Jesosy. Doro tsirairay miafinao Jesosy. Miafinao mandoro izy ireo. Mandoro izy ireo tsirairay avy. Any andavaky ny elo. Any andavaky ny elo. Any andavaky ny elo sans effet, il ne me contrôle plus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amizao fotoana zao récupérer-tsika zay rehetra nalainy izy ireo tamin'ny fiainatsika. Ny don spirituel. Alléluia. Ampiasainy Jesosy lavitra ianao. Misy étoile ngeza be ianao. Fa izy ireo namatotra an'izany. Ny sorcier, ny agent des diables, ny démon. Naiza nasiany izy ireo ny étoile atsika. On va récupérer au nom de Jésus. Alléluia. Jésus avec nous. Miaraka amintsika Jesosy. Izy no aka ny fanatsika. Aka ny momba atsika rehetra, ny bonheur atsika rehetra zay nangalariny izy ireo amin'ny fiainatsika. Seigneur Jésus, tu es tout puissant, Papa. Tu es tout puissant, Papa. Tous ceux qui ont volé dans nos vies, tous ceux qui ont volé dans nos vies, Papa. Nos bonheurs, Papa. Nos travail, ils ont volé nos mariages, nos bénédictions, ils ont volé tout cela, Seigneur Jésus. Yanonyara kamnai Jesosio, Yanonyara kamnai Jesosio, Aka seretan mena wanai Jesosio, Nane na transani, Nane na prisozani, Nane na tiala, Nane na fasada, Jesus balalo. Yano Jesosio, Yano Jesus Christ tu vela vera sareta, Anafa kanai, Anafa karero Jesosio. Jesus malalo. Yano mitateta. Aka seretan mena onekarangalarni siro Jesosio. Ni danti tenai dada malalo. Ni mumbana letra. Ni bonera na nyasa na marias na foyas na. Jesus malalo. Tereta na fat patrisho. Jesus alo mitateta. Jesus alo mitateta. Aka seretan na la isro fenenai. Aka seretan na la isro fenenai. Jesus malalo. Nani tueta na isani. Ni vifalira mena wanai. Ni fiadada na mena wanai. Ni fa sambara na mena wanai. Nefana galarni sido. Ni fa marina na. Ni fa masina na. Jesus yo. Ni verna tiam na isani. Verna tiam na isani. Mnyanana no Jesus kisi tu vena sarita. Jesus yo. Itumbu nfera mbava kana Jesus yo. Sareta na galarni sido. Ni fiana mbava ka. Ni vivatikana. Ni vibetrana infaraterra matakariva. Zareta zare galarni sido Jesus yo. Kanaisa naisa na matura ni sido. Wafa kan fanana e. Wafa kam kadi zai. Escaraba skidaba. Cristo a Jésus. Miantsua Jesus era wafawe za Jesus yo. Maro mtika fofatutra. Itatika ny fijorovondro tova tsy afaka niditra ny lanitra izy satria ny saina mamatotra. Halleluja. Délivrance dia fanafana tika. Halleluja. Jesus wafauze. Afauze Jesus amlien de nos familles. Alléluia. Afauze Jesus amlien de diable mamat chanai. Zareta fat matara batura sirawanai. Afauze Jesus afauze faradai. Afauze Jesus zareta mumbana mena wanai. Jesus ni vispirtiala Jesus. Anatuna na yanao. Jesus malalo garia baske
baskera baba baba bash. Oria karia baskera baba baba baba. Ivera tiabla isa Jesus. Kota bakaria baskara baba. Yari vida titera Jesus. Zai ulamer favaga. Nefa takal zromia kamuna. Zai mayer fadiana. Nefa takal zromi fitiava kana. Jesus, I found it for that. I found it for that. For daddy for that. Kora baskara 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 baba. Yara baskara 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 baba. Jesus, sofro samba ba. Sofro samba Jesus. Sofro deliver no Senhor. Deliver no I found it Jesus. I found it for that I Arakara kanya tsutika Jesus. Wara fansi ya mjeni fanatika. Inatika zaneti ni atu watu la gata ka mtupu. Aja bata tika. Ifahazon valbabaka. Yarogumi atua. Yaga tanfeona wane danta. Yaga tanfeona mseza fya jalandrai. Anafani fanano. Anafuta fanano. Oh Jesus yo. Futeu de fanana e Jesus. Futeu de fanana e tado. Kadia bakalo koskara. Oh ya baskira bakada. Tene tu tkagata kadra Jesus abzoftoso. Dio vebra Jesus. Bituit kavava kad fifatikada. Agatao di ra Jesus abzoftoso waratiwa dao. Aratiwa ro di ra Jesus. Adala di petra di yeta. Adala di tasra yeta federal. Hallelujah. Rano Jesus yo manatiwa nai. Ni rano Jesus yo manasa nai. Tiuvia mi rano ze Jesus yo. Ni rano manatiwa nai Jesus yo. Ni rano manatiwa nai Jesus yo. Ni rano manasa nai Jesus yo. Tiuvia mi rano ze dada malalo. Tiuvia mi rano ze dada malalo. Tiuvia mi rano ni visaina nai. Tiuvia mi rano ni visaina nai Jesus yo. Tiuvia mi rano ni visaina nai dado. Kari. Ira Jesus manatiwa ni visaina. Ra Jesus manatiwa ni visaina. Rano Jesus yo. Rano Jesus yo. Rano Jesus yo. Iran Jesus. Iran Jesus manatiwa ni visaina. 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 Yala lutreta visaina. Yala lutreta visaina. Jesus o tu avrado visaina. Tu avrado visaina. Tu avrado visaina. Tu avrado visaina. Iran Jesus. Iran Jesus. Manatiwa visaina. Manatiwa visaina. Manatiwa visaina. Niran Jesus. Niran Jesus. Niran Jesus. Niran Jesus. Tu vemrano visaina ku Jesus yo. Tu vemrano Jesus visaina ro. Visaina ro fora Juve. Alleluia. Tu vemrano visaina ko. Tu vemrano Jesus yo. Yala Jesus on visaina da tumit karita. I visaina da ratere da se volasa teo Jesus yo. Tu vemrano visaina ko. Tu vemrano Jesus yo. Tu vemrano visaina ko. Yala visaina na maluto. Yala visaina na maluto. Tu vemrano visaina ko. Tu vemrano visaina ko. Tu vemrano visaina ko. Ira Jesus. Ira Jesus. Mana jun visaina ko.
Manajun Visenako, Manajun Visenako, Manajun Visenako, Manajun Visenako. Rajesus Marajur Viserako, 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 Yara Visera Baluto, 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 Rajesusi, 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 Barajur Viserako, Barajur Kradako, Barajur Feteredako, Rajesusi, Barajur Servoko, Barajur Servoko, Rajesusi, Rajesusi, Yala, don't tease, Rejam Servoko de Socio, Dirado de Socio, Dirado Barajur Servoko, Rado Barajur Kradako, Rado Barajur Viserako, Ferteredako, Rajesusi, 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 Barajur Viserako, Barajur Viserako, Barajur Feteredako, Barajur Viserako, Barajur Feteredako, Barajur Servoko, Rajesusi, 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 Karikoda Makaskira Kota Kariaska, Rajesusi, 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 Rado de Socio, Baratiu, Baratiu de Socio, Baratiu Rado de Socio, Barajur Visera com de Socio, Barajur Visera com Rado de Socio, Rado Barajur Visera, Barajur Visera, Barajur Veterinarai, Barajur Visera, Rajesusi, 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 Barajur Visera, Barajur Servo, Barajur Vulco, Barajur Vulco, Rajesusi, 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 Barajur Vulco, Barajur Vulco, Barajur Vulco, Rajesusi, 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 Barajur Vulco, Barajur Viseraco, Barajur Servoco. Hallelujah. Hallelujah. Katika Rajesusi atratika, Arajur nilela tika, Ujuvu Jesusi nilela tika, Jesusio. Tu viavrado di lela dai Jesus, di lela dai Jesus baluto, di lela dai Jesus baluto. Tu viavrado di lelaco, tu viavrado di lelaco, tu viavrado di lelaco, tu viavrado di lelaco Jesus. Irado para giuri lelaco, rado para giuri lelaco, rado para giuri lelaco. Yala di lela baluto reeta, yala lela tiafusa fusa laiga reeta. Irado Jesus, Irado Jesus, Mana Judy Lelaco, Bara Judy Lelaco, Barasan Lelaco, Barasan Lelaco, Barasan Lelaco, Barasan Lelaco, Rado Jesus, Rado Jesus, Rado Jesus, Rado Jesus, Bara Judy Lelaco, Bara Judy Lelaco, Bara Judy Lelaco, Barasan Lelaco, Barasan Lelaco, Rajesusi, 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 Bara Judy Lelaco, Bara Judy Lelaco, Bara Salera Cudrado Jesus, Bara Salera Cudrado Jesus, tu viabrado di Lelaco, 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 Irado Bara Judy Lelaco, Irado Bara Judy Lelaco, Irado Bara Judy Lelaco, I gotta go to the back, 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 I gotta go to the back. Oh, get it, Rado de Socio, Rado de Socio,
mana juni lelako, mana sani lelako, mana sani lelako, mana sani lelako, irado Jesus, irado Jesus, mana sani lelako, mana sani lelako, irado Jesus, mana sani lelako, irado Jesus, irado Jesus, irado Jesus, mana sani lelako, mana sani lelako, mana sani lelako, irado Jesus, irado Jesus, irado Jesus, irado Jesus, para salirako, para salirako, para salirako, koya kaja kali koskara baba baba baba, koya kali askera baskera baba baba baba, rado Jesus. Rado Jesus para judi lelako, Rado Jesus para judi lelako, Rado Jesus para judi lelako, kaza koskara baba, Rado Jesus para judi lelako, tiba rado di lelako Jesus, Rado Jesus, Dio bisa Jesus yo, aduh kau tiba Tiba berada tanto, tiba berada Jesus, berada Jesus, berada Jesus, berada Jesus, berada pada jiwa, berada pada berada Jesus, berada Jesus, berada Jesus, berada Jesus. Rado pada judi lelako, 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 Rado Jesus, Rado pada judi lelako. Hallelujah, Hallelujah. Amsoftosotike ulakata kandran Jesus anajuni mastike sidi anajutikan mastika ni mastika juftika msoftoso tiavutika manajuni suftika. Hallelujah. Jesus malalo Tuva mrano ni masunai, Tuva mrano masunai Jesus, Tuva mrano ni masunai Jesus, Tuva mrano Jesus, Niran Jesus mana juni masko, Niran Jesus mana juni masko, Niran Jesus mana juni masko, Niran Jesus, Niran Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana juni, Nirano mana juni masko, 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 Jesus. Rano mana juni masko Jesus. Rano mana juni masko. Rano mana juni masko. Rano Jesus juni masko. Rano mana juni masko. Rano mana juni masko. Rano mana juni masko Jesus. Rano mana juni masko Jesus. Rano mana juni masko. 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 Mina mangatakat niran Jesus tika mfata tika manturi wa life tsarai mi yiti
Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Masco, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Nirano, Mana Juni Masco, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Nirano Jesus. Sara mahita zaza fatotra dia atao anatina sary mandavakilavaka zany atao sacrifice le zaza dia totofanao anatin'le lavaka ka mila vavaka mafy ny amin'ny ankohonantsika ny zanatsika rakofo amin'ny rano Jesosy rehefa manao combat spirituel délivrance iarovo amin'ny rano Jesosy ny ankohonantsika rehefa avy eo tsika angataka ny rano Jesosy ny ankohonantsika ho arovan'i Jesosy satria mahita an'izay eo fa torany tady le zaza dia ampidiriny ao anatin'le lavaka. Halleluja. Sorana ny tompo izantsika ny fangatana ny rano Jesosy rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny masoko, manadio ny masoko ny ranao Jesosy, manadio ny masoko ny ranao Jesosy, manadio ny masoko ny ranao Jesosy. Ny rany zanak'ondry, ny rany zanak'ondry, ny rany zanak'ondry izay manadio manaisitra ny fahotany izao tontolo izao. Ny ranao Jesosy anadio ny foko Jesosy diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, diovy amin'ny ranao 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 ny fonay Jesosy, diovy amin'ny ranao ny fonay, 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 diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko, diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko, diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, ny ranao Jesosy diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, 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 diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao ny foko, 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 diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, ny foko angatsakatsaka, ny foko angatsakatsaka, ny foko adio angatsakatsaka, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao manadio, ny ranao manasa ny foko, ny ranao manasa ny foko, ny ranao manasa ny foko Jesosy, diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny foko, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio anay ny ranao, manasa anay ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy,
Milandrano Zay Jesus. Anadio ny akanjonay. Anadio ny akanjo. Hallelujah. Ulangataka ny rano Jesosy antsika. Anadio ny tanantsika sy ny tongotratsika. Diovy amin'ny rano Jesosy zay Jesosy. Dio amin'ny rano zay Jesosy amin'ny tanana. Diovy amin'ny rano zay Jesosy amin'ny tanana. Diovy amin'ny rano zay Jesosy amin'ny tongotra. Diovy amin'ny rano zay. Diovy amin'ny rano zay. Diovy amin'ny rano zay. Diomrano Jesus. Diomrano Jesus. Diomrano Dato. Diomrano Jesus. Diomrano Jesus. Diomrano Jesus ntana na ntongtray. Diomrano ntana na ntongtray. Diomrano God, God's good. Diomrano Jesus. Diomrano Jesus. Diomrano Jesus. Diomrano mtana ntongtray. Diomrano Jesus. Amasinde amarimse. Diomrano Jesus. Diomrano Tato. Diomrano say. Diomrano kodi kodi kodi. Diomrano say Jesus. Run Jesus. Run Jesus. Run Jesus. Run Jesus. Run Jesus. Run Hallelujah. Run out Jesus. Run out mana juntung try. Run out mana juntung try. Run diantir nama duntu say. Run out Jesus mana dione. Run out Jesus mana dione. Run out Jesus mana dione. Run out Jesus. Run out Jesus. Run out Jesus. Mana juni tongtray. Mana juni tongtray run Jesus. Mana juni tongtray futsangatsakatsaka. Futsangatsakatsaka zay manomboka zao. Anao ny fitafina futsangatsakatsaka manoloana anao. Oh Jesus. Oh Jesus fitafina vao zay. Fitafina vao. Run out Jesus. Run out Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So to Jesus. I'm so toga. Hallelujah. And it comes of those so isotro ny rano Jesus. Isotro ny rano Jesus isika. Hallelujah. Sotroiny rano Jesus amino anao a. Sotroiny rano Jesus amelombelona anao indray a. Hoentsika makivaky ty tontolo andro ity. Jesus. Sotroina ny rano. Oh Jesus. Sotroko ny rano Jesus. Sotroiko ny rano Jesus. Sotroiko ny rano Dada malalo. Sotroiko ny rano. Sotroiko ny rano. Sotroiko ny rano. Sotroiko ny rano Jesus. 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 Sotroiko ny rano Jesus.
Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, oh Jesus. Stuck and run, oh Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, Jesus. Stuck and run, oh Jesus. Stuck and run, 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 oh Jesus. Stuck and run, oh Jesus. Nirana, stuck, Jesus. Nirana, stuck, Jesus. Stuck and run, oh Jesus. Nirana, Jesus. Nirana, Jesus. Rano, Jesus, stuck. Rano, Jesus, stuck. Rano, Jesus, stuck. Rano, Jesus, stuck. Manala ni arete na rita tonatko. Manala ntasa rita mekansko. Sutuku ni rano, Jesus. Sutuku ni rano, Jesus. Sutuku ni rano, Jesus. Ni rano manadio. Ni rano manasa. Ni rano. Ni rano, Jesus. Ni rano, Jesus. Irano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Stukun Irano, Stukun Rano, Stukun Rano, Stukun Rano Jesus, Stukun Rano, Stunen Irano Jesus, Stunen Irano Jesus. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Oh, Yabasika. Nirano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Nirano. Nirano. Rano. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Nirano. Nirano Jesus. Nirano Tata. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Nirano. Jesus, Stunin Rano, Dundofino, Stunin Rano, Jesus, Far. Rano Jesus sutune, Rano Jesus sutune, Rano Jesus sutune, Rano Jesus sutune, Rano.
Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus, Stunin Ran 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 Jesus. Stunin Rano Jesus, Stunin Ran Jesus, Stunin Ran Jesus. Stunin Rano Jesus, Iran Fanavuta. Stunin Rano Tata, Stunin Rano Jesus. Stunin Rano Tata. Jesus. Stunin Rano Tata. Stunin Rano. Stunin Rano Jesus. Sessão de canto na Jesus. O fuchanga kaza takani. Mira jagas de oficina da panada. Jesus. Stunin Rano. Stunin Rano Tata. Stunin Rano. Stunin Rano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus Sutune. Irano Jesus. Irano Jesus. Stune Irano Jesus. Iran Faminange. Rano Jesus, Kawari Abakas, Rano Jesus, Stunin Rano Jesus, Niran Sana Kunti, Niran Sana Kunt Stune. Iran sana konstune, Iran sana konstune, Iran sana konstune, Stunin Rano Jesus, Stunin Irano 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 Jesus, Stunin Jesus, Stunin Irano, Stunin Irano, Stunin Irano. Iran Jesus Cristo fina sarita. Irano Jesus. Irano stune. Irano stune. Irano stune Jesus. Tunda fiaina na wanai. Tunda yeru wanai. Sutune Irano. Sutune Irano. Hallelujah. Stukun Irano yavi. Stukun Rano. Stukun Rano. Stukun Rano. Stukundrano, baba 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 baba, Stukundrano, Stukundrano, Shakaraba, Shakaraba, baba baba, Yarabashikara, Bashkara, Oria Baskara, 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 Bashikara, Bakara, Stukundrano, Stukundrano, Stukun, Jarakuskara, Muskara, Okonebushikara. Stunerano Jesus. Stunerano. Stunerano Jesus. Stunerano
rano Jesus. Surrender, Jesus. Rano dadu gare bagar bagar ko dapat karawas ka bagat Rano Jesus Rano Jesus Rano Jesus Rano Jesus Rano Jesus manti jana ran Jesus manti jana ran Jesus manti jana ran Jesus manti jana ran Jesus ran Jesus ran Jesus ran Jesus arigo yabakari yabasya gara baba Suci rara masih kara bar, rara kara masih kara bakat kata. Stunen rano Jesus, stunen rano Jesus, stunen rano Jesus. Anajuni tova kurita ni testanko, ni rano Jesus manajuni pulmoni afka. Ni fanta la musna yena na plaka karabashi karaba aruf Jesus mam aruf Jesus remantinai aruf insana kai aruf reta punem rano Jesus ni rano Jesus antitana rokuna kuro ni rano Jesus antitana rokuna kuro takane rufa na wana ni rufa no ni akona nai kanisa ni samtaje no sacrifice sana kai ni rano Jesus ni rano Jesus ni rano mayer marne kono ni rano mayer ne kono Jesus yo ni rano antitenas ni rano antitenas ni rano Jesus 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 Itu kan rano sekarang kata ada Jesus itu kan rano Jesus itu kan rano masih kata Jesus. Sotan yang merano miar yang kunanai, sotan yang merano miaronai, Jesus, Irano di sarvi jamnai, Irano di manakir. Baskir bakara baska baka jagat baka tukara ran Jesus sutrinai ran Jesus sutrinai rano Jesus rano mantitran yang kunaku mantitran sanaku mantitran rano Jesus mantitran transmission. Hallelujah.
Hallelujah. Sota Jesus amrano. Sota Jesus amrano. Sota Jesus amnirano. Sota Jesus amrano. Sota Jesus amrano. Stunenrano Jesus. Stunenirano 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 Jesus. Alleluia, stunenirano Jesus. Irano le oieri, irano le masna. Rano Jesus. Hallelujah. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy. Oh, yeah.
Let the earth forever flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the rain blow. Let the weight of your. Hallelujah. Itramin'ny tenin'Andriamanitra atsika, aorian'ny tenin'Andriamanitra atsika dia mideran'ny Tompo dia mamarana ny fotoana. Hallelujah. Apokalipsy toko voalohany zany no men'ny Tompo atsika, mitarika ny Tompo atsika ny amin'ny apokalipsy. Tsy afaka foana zany, verimberin'ny Tompo foana ny apokalipsy mandritra ny fifadikanana, tsy haiko. Alléluia. Apokalipsy toko voalohany vakitsika anaran'i Jesosy, ny fanambaran'i Jesosy Kristy izay nomen'Andriamanitra azy, ny fanambaran'i Jesosy Kristy izay nomen'Andriamanitra azy mba asehony amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana, ary naniraka ny anjeliny izy anambara amin'ny Jaona mpanompony, izay nanambara ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an' Jesosy Kristy dia ny zavatra rehetra izay efa hitany. Eto zany dia i Jaona. Haleluya. Mivavaka antsika aloha. Tompo rainay tsara indrindra, any an-danitra misaotra Jesosy ny amin'ny mivavaka rehetra nentinay teo, misaotra Jesosy ny amin'ny fiderana, misaotra amin'ny fanatrehanao Jesosy fa niaraka aminay ianao, ary mbola hitoy eto Jesosy ny famakiana ny teninao, ka dia mangataka ny fanainao masina hiteny aminay, mangataka ny fanainao masina ametraka ny teny eto am-bavako, ary kasivo izay tsirairay avy Tompo malala amin'ny alalan'ny teninao, koa mitenena Tompo malala anay eo, vavony izay iainao anao, misaotra Jesosy. Amen. Eto zany dia fanambarana an Jesosy izy, satria izay mihitsy ny ato amin'ny apokalipsy fanambarana nasehony amin'ny Jaona mpanompony izay tsy maintsy ho tonga faingana ho izy, izay nanambara ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an Jesosy Kristy dia ny zavatra rehetra izay efa hitany. I Jaona zany io izay nanambara an Jesosy, ny olona rehetra fidiny Jesosy dia manambara azy, tsika rehetra izay fidiny dia manambara azy, fa tsy manambara ny tenantsika. Sambatra izay mamaky sy ny miaino ny tenin'ity faminaniana ity, ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fahatombotra ny andro. Sambatra izay mamaky ny sy miaino ny tenin'ity faminaniana ity. Raha tsika zany miaino mankatoa an'ity teny ity dia hoarina hoe sambatra tsika, ka mitandrina izay voasoratra ato dia mila tandremana ihany koa zany. Jaona mamangy ny fiangonana 7 any Azia. Eto zany Jaona mpianatra ny Tompo, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny fanahy 7 izay eo anoloan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'ny Jesosy Kristy vavolombelona marina sady lay matoa amin'ny maty, ary lehibeny mpanjaka amin'ny tany. Eto zany i Jaona
Eto zany John dia manambara ny alehibiazan'ny tompony zavatra hitany tany an-danitra zany no ambarany eto. Zavatra hitany tany an-danitra, vavolombelona marina hoy izy sy lahy matoa amin'ny maty ary lehibe ny mpanjaka amin'ny tany. Jesosy no lahy matoa ary izy no mpanompo marina lehibe mpanjaka ety ambony tany any an-danitra. Amen. Lahy matoa maty moa zany sara ny oharina hoe lahy matoa atsika, izy zany no lohantsika, mitarika atsika. Amen. Izy no mitarika atsika, izy no lohan'ny fiangonana. Ho an'izay tia atsika ka namaha antsika ho afaka amin'ny fahotantsika tamin'ny rany, sady efa nanao ho an'izay tia atsika ka namaha antsika ho afaka amin'ny fahotantsika tamin'ny rany. Jesosy zany lay tia atsika, nanafaka atsika tamin'ny rany. Tamin'ny rany no nanafahany atsika. Sady efa nanao atsika ho fanjakana dia mpisorona ho an'Andriamanitra rainy. Omaniny mihitsy zany ny fanjakany ho atsika. Indray zany mahafitiavana an Jesosy ny anomanany ny fanjakany izay anjaka amin'ity tany ity, dia tsy hoe ho azy irery fa ho atsika rehetra. Ho atsika rehetra zanany, hiaraka hifaly amintsika, hiaraka hisakafo amintsika. Sady efa nanao antsika ho fanjakana dia mpisorona ho an'Andriamanitra raina. Ho azy anie ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay. Amen. Halleluja. Napetraka aminy mihitsy zany ny fanjakana. Ary manaraka indro izy afaingana, indro izy avy amin'ny rahona, ary ny maso rehetra hita azy, na dia izay nandefona azy aza, ary hitomany azy ny fiainana rehetra ambony tany eny. Amen. Izaho no Alpha sy Omega, hoy ny Tombo Andriamanitrareo, hoy ny Tombo Andriamanitra, ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy dia ny tsy toa, ary ho avy dia ny tsy toa. Amen. Eto zany dia manambara ny amin'ny rany izy nanavotany atsika, ary ihany koa manambara ny fiaviny. Amen. Noho ny fitiavany atsika zany dia tonga izy tety ambony tany, nanolotra ny tenany hamonjy izao tontolo izao. Dia izay fitiavany izay ihany koa no hamonjeny atsika amin'ny fiaviny izao faharoa izao, satria ny fiavian'i Jesosy dia intelo raha mamaky ny Baiboly. Tonga izy voalohany tonga nofo tety ambony tany, ny faharoa dia izao fiandrasantsika azy amin'ny andro iaviany izao ho antsika fiangonana, ary ny fahatelo dia ny fiaviany handrava izao tontolo izao. Amen. Eo izy lay anjaka amin'ity tany ity. Amin'izay zany dia izay niaraka, izay niakatra tafakatra niaraka amin'ny niaraka anjaka, amin'izay le hoe mamboatra fitoerana ho atsika izy ao an-danitra ao, mandra-pialantsika aty amin'ity tany ity. Ka eto zany dia fitiavana lehibe mihitsy nasehon'ny Tompo atsika. Tonga eny amin'ny rahona izy, ny maso rehetra izy ahita azy, na dia izay nandefona azy aza. Amen. Ianao ve anisany mandefona an Jesosy? Tsarovy fa eto tsy voatery ho reo
olona nanao zavatra tsy mety tamin'i Jesosy ihany tamin'ny andro fahiny hoe nandefina azy na mpijaly azy, fa na isika ankehitriny manota antsika anatin'ny fahotana dia mandefona an Jesosy fanondroany. Halleluja. Ka amin'izay fotoana izay ny olona rehetra zay ao anatin'ny fahotana antsika zany, rehefa ao anatin'ny fahotana dia mandefona an Jesosy fanondroany, mandefona foana azy tsika. Zany hoe sahalan'ny manombo an Jesosy fanondroany eo amin'ny azo fijaliana. Sahalan'ny mandefona azy zay. Dia hitomano izy ny firenena rehetra. Ianao antsoiny, ianao tadiaviny, ianao teneniny isan'andro, mialao izy amin'ny fahotana, andao anarakahy ka tsy manaiky, dia anisany mandefina an Jesosy ianao mandefina azy. Ary hitomany ianao rehefa tonga zay fotoana zay. Ny firenena rehetra ho izy hitomany ambony tany, ahita azy ka hitomany. Halleluja. Izy no alpha sy omega. Halleluja. Ilay izao no alpha sy omega, hoy ny Tompoandriamanitra, ilay ankehitriny sy taloha. Ankehitriny izy dia izy ihany koa ilay taloha, ary izy ihany koa ilay ho avy. Amen. Dia manaraka diditra mendefa sivitsika ny fisehoan'ny voninahitra Kristy, izao jaona rahalahinareo sy namanareo amin'ny fahoriana ary amin'ny fanjakana sy ny faharetana ao amin'ny Jesosy, dia atao amin'ny nosy sy atao hoe Patmo noho ny tenin'Andriamanitra sy ny filazanan'i Jesosy. Io le toerana nigadrany Jaona, tao mpigadrana Jaona tamin'io tao Patmo noho ny filazanan'i Jesosy zay aveo foana tsika ny anenjehan'ny Satana atsika ny plan hitondrany atsika, dia tenin'Andriamanitra ihany no mpangany atsika tadiavany amonoana atsika. Dia ohatra izay ihany koa ny enjehina reto noho ny amin'ny fitorana filazantsara. Dia Jaona zany tany Patmo izy no nanoratra sy nahita ny fahitana rehetra. Halleluja. Amen. Izany midika fa tsy mila atsika matahotra na waiza isy atsika. Halleluja. Raha manorina atsika ny fiainantsika amin'ny Jesosy, ninona hitranga miverina le omaly nazavain'i Jesosy ny tompo antsika omaly, fa ny masina antsika omaly. Ninona ny zavatra ho avy amin'ny tany ety? Tsy matahotra atsika satria eo anila atsika Jesosy. Amen. I Jaona amin'io efa antitra Jaona tamin'io tany ampigadrana tany Patmo, fa ny tompo tonga foana na mangy azy niseho taminy, na neo azy mbola niasa foana izy na tany ampigadrana. Amen. Io filazantsara io ry havana tsy voafehin'izaniza, tsy voafetran'izaniza, na ny anaty lavaka na ny akodaoda tany. Rehefa ianao iraka ianao, rehefa ianao no fidina, tsisy afaka mahatana anao. Amen. Tany Jaona mbola nanoratra ary nampitondra antsokosoko ny taratasy mijerytsika ny filmany Jaona, ny tantaran'i Jaona, satria miafina tamin'izany fotoana izany kristianina. Nefa fantatra Jaona tamin'io fa mbola niseho amin'ny Jesosy tao ampigadrana. Tsy mila matahotra atsika na ho avy ny fanenjehana. Ny amberimberenan'i Jesosy foana dia itsika iorina mafy. Zay mahatonga an Jesosy miteny foana hoe miomana miambena, mba tsika tsy atahotra ny zavatra ho avy. Amin'izay fotoana zay vonona ianao satria feno ny fanahy masina. Vonona ianao satria feno ny fanahy masina. Halleluja. Ka rehefa feno ny fanahy masina ianao, amen, na hoaiza ianao eo Jesosy. Halleluja. Hitantsika Josefa na tsipy tany andavaka, reo rahalanina nimpy azy fa teo Jesosy. Halleluja. Tany
nanafaka azy. Amen. Tsy mandao atsika ny Tompo. Daniela tany andavaka. Eto Jona tany ampigadrana. Tory io foana na iza misy anao. Ambarao foana Jesosy na iza misy anao. Ambarao ny fahatsarany. Ambarao ny alebiazany. Halleluja. Ambarao fa izy maty ny solo atsika tao azy fijaliana. Noho ny amin'ny rany dia ny fitiavany atsika izany. Noho ny amin'ny rany nalatsakany. Halleluja. Io fanambarana Apokalipsy io dia ny zavatra rehetra any an-danitra naseho n'Andriamanitra any Jona. Ny zavatra ho avy amin'izao vaninandro iainantsika zao. Halleluja. Ahoana zavatra efa tany alobe any mbola manan-kera amin'izao andro iainantsika zao. Zay mahatonga hoe tsy miova omaly sy anio mandrakizay ny tompontsika. Tsy miova ty tenity. Tsy miova io manan-kery foana io. Jesosy manao fagagana dia manao fagagana foana. Jesosy manazitrana dia manazitrana foana. Jesosy mpiainy vavaka mpamaly vavaka dia mamaly vavaka izy. Jesosy tsy azo vazoviny dia tsy azo vazovaziny. Izay rehetra anatin'io ten'Andriamanitra io dia marina avokoa. Marina amin'ny tenin'izy. Halleluja. Izy Jesosy manafaka dia manafaka Jesosy. Fa isika no mila manam-pinoana bebe kokoa. Tsika mila manam-pinoana. Halleluja. Mba hanjaka ilay teniny ao anatintsika. Mba hitoetra ilay teniny ao anatintsika. Halleluja. Dia andiny fahafolo. Voatsindry ny fanahy tamin'ny andron'ny Tompo aho, ka nahare feo mahery teo ivoko toy ny feony trompetra. Halleluja. Zany ny feon'ny Tompo, toy ny feon'ny trompetra. Toy ny feon'ny trompetra mafy. Halleluja. Voatsindry ny fanahy izy teto. Tsindriny fanahy izy dia salan'ny entin'ny Tompo zany nampahitany ny zavatra ao an-danitra ao. Dia ny manaraka ny teny izy eto nanao hoe izay zavatra hitanao dia soraty eo amin'ny boky ka ampitondray ho any amin'ny fiangonana fito. Dia ho any Efesosy sy Mirna sy Pergamos sy Tiatira sy Sardis sy Philadelphia ary Laodikia. Hoentina ho amin'ny fiangonana ny zavatra rehetra voasoratra ato. Ho antsika fiangonana. Iomana ny fiangonana. Amen. Tamin'izay fotoana izay voatona reto anaram-piangonana reto. Fa mbola manan-kery amin'izao andro iainantsika zao. Dia nitodika aho nizala feo ny teny tamiko. Koa rehefa nitodika aho dia nahita fanaovanjiro volamena fito ary teo afovoan'ny fanaovanjiro dia nisy anankiray tahaka ny zanak'olona, ny akanjo lava hatrany an-tongony sady ny sikina fisikinam-bolamena teo amin'ny tratrany. Halleluja. Zany tompontsika zany. Ny akanjo lava fotsy eo amin'ny tratrany fisikinam-bolamena. Amen. Dia andiny fahaefatra ary ny lohany sy ny volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy. Amen. Dia tahaka ny oram-panala ary ny masony tahaka ny lelafo. Amen. Eto manambara ny zavatra hitany Jona ny momba ny Jesosy hitany. Nefa Jona zao tsarovy. Jona nefa nahitany Jesosy tety ambony tany. Nefa mbola gaga izy eto.
efa nahitany Jesosy niaraka amin'ny Jesosy foana izy tety ambony tany. Izay no Andriamanitra azy. Tsy azontsika alaitaka ny tarehiny. Io filma Jesosy io tsy Jesosy io. Satria indraindray tsika voafitaka amin'izay zavatra zay. Mivavaka tsika dia le sarin'i Jesosy anatin'io filma io no saintsaintsika. Tsy Jesosy io. Amen. Sary image fotsiny tantara marina, fa image fotsiny nataon'ny tanan'olombelona. Alléluia. Ka izay mahatonga hoe tsy azontsika atao manisy sarin'izy ireny ao anatin'ny tranontsika. Satria lasa tompoinao le sary. Satria tsy Jesosy io. Andriamanitra tsy azo alaina. Andriamanitra afaka maka endrika miendrika maro isan-karazany satria izy Andriamanitra. Alléluia. Jereo ane John nahitan'i Jesosy fa izy eto mbola nanazava hoe ny lohany io izy tsara ny ondry fotsy tahaka ny oram-panala, ny volony, ny masony tahaka ny lelafo. Nefa izy raha nahitan'i Jesosy tsy tokony mbola idécrier ny momban'i Jesosy eto, fa efa fantany tamizy tety ambony tany tarehiny. Fa tsy zay nefa nazavainy eto. Alléluia. Manambara zay fa izy Andriamanitra tsy azon'iza alaitaka. Endrika fotsiny tongavany tety naka endrika olona izy. Amitany ny mission anavotany atsika. Amen. Ary ny masony tahaka ny lelafo. Lelafo ny masony. 5:12. Ary ny tongo tahaka ny varahina manganohano, ohatra ilay voadio teo amin'ny fandendrehana iny. Ary ny feony toy ny firondron'ny rano be. Voateny John daholo zany satria gaga John. Gaga izy hoe ny tongony izy sahalan'ny varahina manganohano. Satria manganohano zany tongotra tsy azonao zay ahoana ny lazanao sahalan'ny volamena, sahalan'ny fandendrehana, tsy voadio tamin'ny fandendrehana ho izy. Ary ny feony izy tahaka ny rano be, ary ny tana kintana fito teny an-tanany akavanana izy. Ary ny sabatra maranitra roa lela nivoaka avy teo am-bavany. Io le sabatra roa lela dia ny tenin'Andriamanitra manindrona atsika. Manindrona ny herin'Andriamanitra. Alléluia. Ary ny tarehiny dia tahaka ny masoandro mamirapiratra amin'ny heriny. Tsy afaka mahita ny masony tarehiny. Ny masony lelafo ny tarehiny mamirapiratra sahalan'ny masoandro. Iza no afaka hajery amin'izany? Tsisy afaka hajery. Jerentsika fotsiny io masoandro rehefa manaratra be, mitifitra zay tsy zakatsika mijery azy. Vao maika ohatra manandrify atsika eo, tsy zakatsika. Tahaka an'izay nefa ny tarehiny Jesosy. 7:12. Ary raha nahita azy aho dia lavo ny ankoka tahaka ny maty teo anoloan'ny tongony. Alléluia. Fa izy nanendry ahy tamin'ny tanany ankavanana ka nanao hoe aza matahotra, izao no voalohany sy farany. Amen. Nangovitra John nefa John olona niaraka aminy. John tena olona akaiky fony Jesosy. Tena tian'i Jesosy. Niondakondana tamin'i Jesosy. Nefa terakovitra teo anatrehany. Satria izy eo ilay heriny efa miseho eo ny maha-Andriamanitra azy. Ny maha-Andriamanitra azy. Izao izy ny voalohany sy farany. Manambara ny alebiazany eto amin'ny Apokalipsy toko voalohany eto. Ny alebiazan'Andriamanitra no ambarany. Ny heriny no ambarany.
izao izy no voalohany sy farany dia lay velona efa maty aho nefa indro velona mandrakizay sady manana ny fanalahidy ny fahafatesana sy ny fiaina tsy hita. Amen, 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 amen. Jesosy tsika no fanalahidy ny fahafatesana. Izy no fanalahidy ny fahafatesana. Izy no fanalahidy ny fiaina tsy hita. Nandresy lay fahafatesana Jesosy tsika. Amen. Nitsangana tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra. Amen. Niakatra any an-danitra, nipetraka ao kavan'Andriamanitra ray. Amen. Ny lakile ny fiainantsika de Jesosy. Amen. Ny lakile ny problematsika, ny lakile ny délivrance, ny lakile ny rehetrarehetra reo de Jesosy irery ihany. Na blocage tohinona io, halleluja, rehefa miditra tsehatra Jesosy mivaha izany rehetrarehetra zany. Amen. Fokatsika toky azy. Koa soraty izay zavatra efa hitanao, na izay zavatra ankehitriny, na izay zavatra mbola ho avy rahatra izay, na ny zavatra ho avy, ny zavatra ankehitriny soraty ho izy, mila manoratra atsika. Rehefa mahazo révélation, misy zavatra ambaran'ny Tompo amintsika, mila soratana satria misy antony reny rehetrarehetra reny. Dia ny zava-miafina ny amin'ny kitana fito izay efa hitanao, teny antanako ankavanana sy ny fanaovanjiro volamena fito. Ny kitana fito dia ny anjeliny fiangonana fito, ary ny fanaovanjiro fito dia fiangonana fito. Amen. Eto zany de manambara ny Tompo na nazava zany tamin'ny Jona hoe ny kitana fito izy. Ny kitana fito dia ny anjeliny fiangonana fito. Averiko amin'ny faharoapolo hoe ny zava-miafina ho izy ny amin'ny kitana fito izay efa hitanao teny an-tanako ankavanana sy ny fanaovanjiro volamena fito. Ny kitana fito dia ny anjeliny fiangonana fito. Misy anjely zany, anjeliny fiangonana fito, de le mpitondra hafatra. Ny anjely mitondra hafatra mampita le hafatra, de le mpanompon'Andriamanitra eo mampita ny hafatra. Alléluia. Misy anjely, anjely ohatra raisiko ohatra zao amin'ny fiangonana. Io fiangonana io fanehoantsika zay fijaroana vomela zay hoe io fiangonana io raha manana Jesosy de misy anjely miambina eo. Io tranontsika io misy anjely miambina. Raha de manana Jesosy tsika, itsika misy anjely ihany koa miambina atsika. Alléluia. Arakaraka ny asa ataontsika sy mission ataontsika, arakaraka an'izay ny anjely manodidina miamby atsika. Endre zany fitiavan'i Jesosy zany. I fitiavany atsika misy miambina isika andro aman'alina. Ary ny fanaovanjiro fito dia ny fiangonana fito. Raha nanazava izy teo alohaloha teo ny teny izy hoe ary ny tana kitana fito teny an-tana ny ankavanana izy. Inona le kitana fito voalazany teo? Ny anjelin'ny fiangonana fito eo an-tanan'Andriamanitra, eo an-tanan' Jesosy ny fiainantsika, mitandrema atsika eo an-tanany. Satria manazava izy hoe ny kitana fito dia azavainy eto ambany eto, ny kitana fito dia ny anjelin'ny fiangonana fito. Ny anjelin'ny fiangonana fito dia ny mpanompon'Andriamanitra irany. Mpanompony ianao, no fidiny ianao, mitandrema satria eo an-tanan' Jesosy ny mombantsika rehetra. Tandremo ny fampianarana entinao, tandremo ny zavatra rehetra ataonao, tandremo ny asany. Alléluia. Ary nisy sabatra maranitra roa lely nivoaka avy teo amin'ny sabany, avy teo am-bavany zafady. Le sabatra roa lela avy amin'ny vavany dia ny tenin'Andriamanitra. Ary ny tareny dia tahaka ny masoandro mamirapiratra. De eto amin'izay mifarana izy manambara hoe ny fanaovanjiro izy dia ny fiangonana fito. Ny fiangonana fito ny fanaovanjiro. Ka ny Tompo zany dia mandeha Jesosy eo anoloan'ny fiangonana Jesosy tsika.
eo anoloan'ny fiangonana tiatsika izy. Raha tonga tamin'ny voalohany Jesosy dia amonjy izao tontolo izao. Tonga nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana tsisy akanavaka na iza na iza. Ny rany no nalatsa ny tete ho aisy ho anao noho ny fitiavany antsika. Izay nahatonga azy hoe raha antsika tsy mino azy, raha antsika tsy matoky azy, raha antsika mbola miaina foana amin'ny fahotantsika dia mandefona an Jesosy fanondroany eo amin'ny hazo fijaliana antsika. Mbola manombo azy indray mandeha antsika. Ka iny anadinany anao. Itomany ianao amin'ny fotoana iny evian'i Jesosy eny amin'ny lanitra. Satria tsy rarahinao ny latsahan'ny rano teo amin'ny hazo fijaliana. Zay ny dikany ianao mandaha. Zay ny dikany ianao tsy manaiky andeha araka an'io tenin'io. Dikan'izay ianao tsy rarahinao ny nanomboana azy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy rarahinao ny nijaliany mafy, ny aretany mafy teo amin'ny hazo fijaliana. Zay mahatonga anao mbola milalao fahotana. Alléluia. Mbola mamindra fo amintsika ny tombo. Iverena antsika. Tsy anaovantsika kitoto ny amin'ny rany. Ny amin'ny rany sarobidy amin'ny fanahy ny olona anankiray. Sarobidy amin'ny Jesosy. Sarobidy aminy. Amen. Sarobidy amin'ny tondrany marary. Eritsereto fa olona tahaka atsika izy nokapohina intsivy amin'ny telopolo, ny lamosiny torotoro, ny lohany no fantsihana nasiana satroka tsilo, ny rany tete. Dia ho izy tsika ilalao fotsiny amin'izao tsika amin'ny fahotana. Ni payer le prix Jesosy. Ni payer le prix sur la croix. Tsika koa mila mi payer le prix. Mandeha araka ny sitrapony. Amen. Ni payer ni prix ni mpianatra. Ni payer ni prix hatramin'ny fahafatesana. Mila tian Jesosy hatramin'ny fahafatesana tsika. Mila tsy mijery ny vatatsika. Mila tsy mijery tsony ny manodidina atsika. Mila tsy mijery tsony na iza. Na ray aman-drenao io, na zanako misakana ny tsy hidiranao amin'ny lanitra. Tsy tokony ho sakana ho anao zany. Alléluia. Enao tsy hiady aminy. Fa raha misy izy tian'ny ray ny reny mihoatra tsy azo lazaina mpianatra izy. Raha misy tian'ny vadiny mihoatra tsy azo lazaina mpianatra izy hoy Jesosy. Ilota sy ny vadiny. Rehefa tsy niaino ny vadiny, maty ny lasa vaingatsira. Tsisy azo atao, tsisy azo lota atao. Namonjy ny aina izy, vonjeo ny ainao. Halleluja. Mandeha tsirairaitsika niditra any an-danitra. Mandeha tsirairaitsika niokatra any an-danitra. Tsisy andeha tsiroro. Zay no mahatonga ny ray raisina ray avela. Ny ray raisina ray avela. Oka ho tsapantsika foana zany. Amen. Ka raha tonga Jesosy, ny nahatongavan'i Jesosy voalohany averiko ho an'izao tontolo izao ho atsika rehetra raha mbola velona isika. Raha mbola velona atsika dia mbola afaka mibebaka. Mbola velona atsika afaka mibebaka manantona Jesosy. Fa raha vao miala ray minitra ray segondra amin'ny tany ity tsika tsisy afaka manao ninina tsony. Amen. Izao le andro ny famindram-po. Izao le andro ny fibebana. Kwa aza ararotana anaovanao ny ratsy, fa ararotana anaovana ny soa. Efesianina manambara an'izany. Ararotana anaovana tsara. Amen. Tonga fanondroany Jesosy. Tonga eny amin'ny raolanitra, jereo fa eny amin'ny raona izy. Ahita azy ny firenena rehetra. Apakatra ny fiangonana izy. Tsy midiny ety Jesosy aminy. Eny amin'ny raona, apakatra ny fiangonana masina. Fiangonana masina. Halleluja. Tsy ny olona rehetra amin'ny fotoana io no afaka vonjena. Ny première venue de Jésus-Christ, ny voalohany nevian'i Jesosy nandatsahany ny rano dia ho an'izao tontolo izao. Ho an'izao tontolo izao tsy akanavaka. Ka zay mbola velona dia mbola afaka mibebaka. Mbola afaka mandray an'i Jesosy. Mbola afaka manantona an'i Jesosy. Fa rehefa maty ka miala amin'ity tany tsy mibebaka ianao, tsisy ny Jesosy azo atao. Tsisy. Raha tsy hoe amindra fony tsy fantatra hoe
raha ohatra ka hoe famindrapo hafa indray le hoe famindrapo makanao any amin'ny elo zay indray kan'olona arakaraka ny olona zay amindrany fo. Amen. Fa rehefa tonga fanindroan'ny tompo eny amin'ny hazo fijaliana, eny amin'ny zavaty, eny amin'ny raona, dia ny fiangonana ihany no hiakatra. Zay ny homana zay natahotra azy no hiakatra. Izay nandeha amin'ny famarina famasinana no hiakatra. Alléluia. Ny mahafitiavana azy nafatsika hiakatra dia ny rano mbola eo afatsika manantona azy mibebaka, mifona, manadio ny akanjotsika mba afatsika hita azy. Ka aza atao kilalao ny rany. Ny rany zay namonoana azy namatsiana azy teo ho atsika rehetra eo. Ho atsika rehetra ny amin'ny samihafa firenena rehetra tsarovy ny tsanganan'izy ireo samihafa firenena teo anoloany Apokalipsy 7 eo anoloany seza feviny fiandrianana. Ny firenena rehetra io tsy akanavaka samihafa fiteny. Dikan'izay tsisy akanavaka ny amin'ny rany. Tsisy akanavaka na iza na iza. Afaka manantona, afaka mandray an Jesosy Tompo sy mpamonjy amin'ny fiainana. Alléluia. Na samihafa finoana, na katolika, na evangelika, na ianao protestant, na ininona, rehefa anao manaiky andray an Jesosy, izay no afanao miditry ny lanitra. Mbo hoentsika ny 12 conditions idirana amin'ny lanitra. Tsisy anaram-piangonanao, tsisy anaran'izaniza, afa-tsy anaran Jesosy irery ihany. Alléluia. Jesosy amin'izao fotoana izao mifidy ny zanany, mifidy ny fiangonana hiakatra. Mifidy izy, mifidy ny fiangonana hiakatra, mifidy ny zanany zay hiakatra. Alléluia. Izay tena mangetaeta ka miomana tena hoe za ambifonao torotoro za Jesosy tsy teo tavela amin'ity tany ity. Tonga Jesosy manisy ny tombo-kase anao ho isan'ny Virjina endry. Matthieu 5:20 misaraka ny Virjina endry sy ny Virjina adala. Ho sarana, ho avy ny fijinjana, ho avy ny fijinjana. Avelao izy hiaro eny ihany ny vasy ny tsiparifary, fa ho avy ny andro hijinjana ho sarana reo, ka ny tsiparifary ho arina ho any amin'ny farimy rehetrafo. Ny vary angonina ho any atsopotra, ny vary dia le ny homana, ny vary dia le ny homana ho any an-danitra. Alléluia. Tia tsika fiangonana Jesosy, tia tsika zay mahatonga azy mbola mamerina miteny foana. Satria tsisy azo atao raha tsy ny miala amin'ny fahotana. Izay ihany no afahantsika mety. Aza mandray le teny Jesosy ane mahalaly, zao ne olombelona mpanoty, hoe ianao ambaka ny devoly amin'izany. Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Tsy mihaino ny mpanota. Ovay izay toe-tsaina zay. Ianao mpandainga foana ianao hatramin'ny androm-piainanao. Nandainga ianao nandray an Jesosy, tsy nalalana Jesosy, nandainga mbola mandainga ihany ianao nandray an Jesosy, dia mandainga ihany ianao mandraka ty androandroany ty, dia mandainga foana ianao miandry an Jesosy, dia izy ianao hahita an Jesosy satria Jesosy micomprendre. Tsy micomprendre ianao Jesosy. Alléluia. Fa ianao mila manantona azy ka miala amin'iny. Le fahotana miverimberina, répétition, miverimberina. Iny mila ialana. Mila ialana le zavatra mahazatra, mamatotra anao. Amen. Raha misy olo amin'ny Kristy, olom-baovao izy. Olom-baovao. Olom-baovao zany tsisy tsony ao loto, tsisy tsony ao mamatipatitra anao. Olona afaka ny ho any an-danitra, olona afaka libéré. Libéré anao zay nazavainy teo hoe les chaînes liens de famille, les chaînes ny amin'ny tsy mahay mamela heloka olona, ny chaînes amin'ny fimenomenoma, chaînes reny rehetrarehetra mamanitra antsika tsy afatsika miakatra. Mila tapaka reny,
mila miala reny. Haleluya. Aza jerena ianareo na izy azy mbebaka tafakatra. Za koa nefa tsy fantatrinao. Tsy fantatrinao ny afaka 3 minitra. Tsy mitovy ny vitsika tsirairay io, tsy mitovy ny arin'Andriamanitra atsika. Aza makatahaka mijery ny fiainan'olona, fa jereo ny anao. Amen. Jereo ny anao de mitadiava Jesosy de mampitomboa ny talenta zay omeny anao. Na nomeny talenta 10 izy, na nomeny talenta 10 izy, na nomeny talenta 2 izy, ray izy. Nomeny ray anao mbola sitikanao koa ny anankiray. Ampitomboy nomeny Jesosy anao. Itadiava azy, tsy jerenao aniza na talenta 10 ny ao anilanao, aza mijery fa jereo ny anao. Fa raha tsy zay anao latsaka raha vao mijery olona. Haleluya. Ampiasao amin'ny fatahoran'Andriamanitra ny talenta nomeny anao, ny fanomezam-pahasoavana nomeny anao. Amen. Ka ao anatin'izay tenin'Andriamanitra zay mila miorina tsara atsika ary ihany koa zany ao anatin'izay fiorenantsika zay mila fantatsika ny importany amin'ny rano zay satria nijaly mafy izy, nijaly mafy ho azy soanao. Amen. Tonga fandroany izy de niapakatra ny fiangonana, tonga fantelony izy de niandrava. Eo izy lion mampanjaka azy. Eo izy maha-roi des rois azy. Andrava ary anjaka amin'ity tany ity. Haleluya. Iady amin'ilay antikristy, iady amin'ilay mpaminany sandoka. Amen. Efa manomana an'izany izy ireo, manomana ny Armagedona izy igny, c'est-à-dire comme Apocalypse izy manambara an'izay. Efa manomana an'izany ny antikristy. Haleluya. Amin'ny andro farany eo. Kely sisa tapitra ny andron'ny fahasoavana. Kely sisa. Araraoty le kely sisa. Tsy fantatsika mety afaka 5 taona. Tsy fantatsika mety afaka 1 taona. Aza mijery hoe satria indray andro amin'ny tompo 10 taona. 10 taona mety indray andro. Tsisy malala atsika. Mety afaka 2 taona. Tsy fantatsika. Satria efa miomana jereo ny zavatra Israely. Efa miomana miprépare izy ireo le 3e temple. Ditsika avy ny 3e temple. Nefa anao tsy miomana akory. Haleluya. Hoavy 3e temple ipetraka ao Lucifer antikristy. Fa ianao ve miomana amin'izany? Ny fiomanana important na miseho ireo zavatra rehetra, ianao mikofoha mitadiavan'i Jesosy. Haleluya. Ao izy ipetraka aka-plasy fa izy Andriamanitra. Ao izy nenao sorona biby, anao sorona olona. Ny Israely amin'izao mbola jamba. Izay le hoe nivakitsika le Apocalypse 7 le hoe asio tombo-kaseo izy. Ny amin'ny olona avy amin'ny Israely, misy taranaka avy amin'ny Israely efa fidiny Jesosy koa amin'izao. Jesosy zao miditra tsetra tsirairay, tsy amin'ny fiangonana tsony. Za tsy mandany fiangonana, fa Jesosy mitsy midina tsirairay miseho amin'ny zanany. Haleluya. Manomboka manivana Jesosy zao, mitandremantsika manivana Jesosy amin'izao. Tsy manana fotoana tsony, tsy misangisangy tsony izy. Kaza misangisangy fahotana mba ho anisany ho fidina ianao asiana le tombo-kase. Manisy tombo-kase izy amin'izao ny amin'ny zanak'Israely. Haleluya. Satria misy Israely ihany koa voafidy ao, na de hoe efa maloto Israely amin'izao. Misy any efa miomana tahaka antsika zao koa. Fa rehefa tafakatra ny fiangonana, asio tombo-kase izy ireo
nampijanona ny anjely aloha izy aza manimba antany aloha izy fa sy tomokase misy zany amin'ny Israely efa miomana koa avy amin'ny taranaka Joda satria avy amin'ny taranaka Davida reny Andriamanitra tsy miala amin'ny fanekena zay nataony. Nanao fanekena tamin'ny Abraham izy hatramin'ny taranaka faramandimby tsy miala amin'izany izy hatramin'izao. Halleluja. Mbola misy taranaka amin'Israely reo fidiny natsy rehetra. Ka tafakatra ny fiangonana ny Israely izy rehetra ho tavela misy mbola anao mission amin'ny fiakaratsika. Misy mbola tavela anao mission. Misy ny sasany tavela anao mission. Fa misy kosa tavela noho ny adalany. Halleluja. Samy hafa zay. Zay le Virgin adala. Fa hafa natokany Jesosy mihitsy hoe reto nasina tombo-kase iomana amin'ny vaninandro farany. Eo le maty martiora. Halleluja. Satria mikantona mihitsy ny lanitra aminy. Any mandritra ny 7 taona. Ny fiavian'i Jesosy fanontelo dia tonga roa izy mpanjaka ny mpanjaka. Tsy mitity fa andrava zay rehetra nanaiky ny Marka 666 izay rehetra nanaiky any biby dia ny ankoka teo anaty any. Tsisy azo atao potika. Halleluja. Vita. Sokatra ny affaire. Midina ny Jerusalema vaovao. Ny Jerusalema vaovao ho antsika kristiana. Io mbola tsy misokatra Jerusalema. Fefao. Ho an'izay tafiditra. Samy mandeha ny tena antsika. Ho tafiditra ve tsika amin'ny Jerusalema vaovao? Iaraka anjaka iaraka amin'ny Jesosy ve tsika? Iaraka ifaly iaraka amin'ny ao an-danitra ve tsika? Halleluja. Tsarovy reo zavatra anankitelo reo. Tsarovy foana io. Tsarovy. Dia anakaiky an Jesosy foana ianao. Ny voalohany tsarovy dia nimboany ny azo fijaliana teo amin'ny azo fijaliana fanavotana izao tontolo izao ny aviana. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra minao azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Ny faharoa io le voalohany Jesosy hitady antsika retany amin'izao tontolo izao dia nohony amin'ny rano latsaka dia avy eo tsika manantona azy. Rehefa nandray amin'i Jesosy amin'izay tsika itsika amin'izay koa no mitady azy. Izay le izy. Lehilahy andeha apakabady. Lay lehilahy mitady vehivavy ho vadiny. Azo ny vadiny eo le vehivavy. Vehivavy amin'izay mikarakara miha manantona miha manakaiky an'le vadiny. Comme ça ny fiainantsika kristiana. Fa tsy hoe Jesosy ane malaly. Jesosy ane zao e. Za malahelo nde kristiana miteny reny. Tsy fantany Jesosy ianao. Raha ohatra zany. Fa ianao mitady azy ny fantany. Zay mitady azy izy no mahita. Dia matory fotsiny anao matory mifoa sady mihinan-kana no midera aleloha dia vita ny alahy dia vita dia fiainanao andavanandro dia fiainanao ihany tsisy contrôle tsisy dia izy ianao hoe Jesosy malala. Dia izy ianao hiakatra an-danitra ianao. Tsy possible zany. Halleluja. Ny amin'ny fiavian'i Jesosy fandroan'izao dia tsika mitady azy. Tsika manakaiky azy. Manakaiky ny fanahy masina. Ny amin'ny fiavian'ny fahatelo ny kristiana tavela dia manaiky ho faty ho azy. Manaiky ho faty ho an'i Jesosy ianao. Na amin'izao anao afaka hoe manaiky ianao nindrindray zay tranga eo. Fa amin'izay fotoana zay fiaviana io tsisy afaka anao ninina raha tsy mandray mipisy ianao dia vonona fatiny. Fahafatesana amin'io tsy hisy fahafatesana manahaky an'izao andro hoe maty dia tena hoe maty ianao teo faty ianao maty. Dia anao suicide ianao maty faty etseroa. Fa amin'io fotoana io ny fahafatesana isaka afaka 5 taona. Amin'io koa tsy nrehetrarehetra ny maty fidina zay ho faty. Le fahafatesana lasa izy ndray koa le fanahy fahafatesana izy ndray koa ny meboebo.
tiany ianao mijery ny jalijaly eo, zany amin'ny androny antikristy. Ka miomana atsika amin'izao andro izao. Araraoty le rano Jesosy mbola eo. Araraoty satria ho avy tsisy tsony ny famindrapo. Rehefa kaota totaly zao tontolo zao vita tsisy azo atao tsony. Ho avy fotoana tsy mentsona Andriamanitra, na ibebaka kokoa ianao tsy entsona izy. Dia amin'izao amboaro ny fiainanao, midira anatin'ny sambo fiara. Halleluja. Manekery fahamasinana, aza manaraka jambany fotsiny, satria anao manao an'izao izy ary manao pataloha, za koa manao pataloha. Anga izy ianao hiaraka aminy. Avelao izy tsy mety anao zay tsy mety, fa ianao tohizo ny dianao. Manetretena eo anaten'Andriamanitra. Fanetretena ny zany. Fanetrenao tena manaiky anao, manaiky ny teninao a Jesosy. Fanetretena fanekena ny tenin'Andriamanitra ty. Manetretena daholo reo mpanompo ny fidiny reo. Manetretena reo. Halleluja. Fidiny Jakoba nandeha firy taiza izy nandefa ny izy manarany vady Debora, vadiny Isaka. Nalefa nandeha any amin'ny fianakaviana ny Nadany Labana. Tsy fidiny Jakoba niasa tany firy taona? 410 taona. Mpanompon'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra manetretena. Halleluja. Ati izy nandositra ny Esau. Tsy sitrapony. Hita ny tompo zay fanetretena zany. Jesosy tia olona manetretena, satria ao anatin'ny fanetretena Jesosy, fa tsy ao anatin'ny olona mebo. Tsy olona mirery zaho. Anananao zaho nefa mifananao very. Mietry aloha de miditra Jesosy amin'ny fiainantsika. Nanetretena Jakoba ny fitainy Labana izy, de mbola netretena satria tiany Lea. Hitan Jesosy zay fanetretena zay. Mila hitan Jesosy amintsika ny fanetrentsika tena, manoloana ny namantsika, manoloana ny manodidina antsika, manoloana ny asa ataontsika, manoloana ny rehetrarehetra. Mila hitan Jesosy. Reo rehetra reo balance, misy balance. Omaly raha nivavaka atsika, sahala ny mahita anjely mazava anatina fiangonana, zany hoe anaty fiangonana zany mitondra balance. Mi balance ny anjely amizao mandrefy Apocalypse 11. Izay rehetra ao anatin'ny tempoly, ny tempoly de zasianao. Zay ao anatin'ny famasinana tsy refesiny fa le manodidina mandrefy izy, na de tsika ary fa hoe tsy kasiny zany ao rehefa ao anatin'ny famasinana. Mandrefy ny tompo amizao maniraka ny anjeliny. Fais attention. Halleluja. Andriamanitra tsy azo vazivazina, fa izay afafintsika no jijaintsika. Mitondra balance ny anjely sy mandrefy. Ao amin'ina koa ngai milaza niny hoe misy refy nentin'izy ireo. Ao amin'ny tradition Zakaria. Andro farany isika zao, andro farany. Raha nivavaka teo koa nangataka ny rano Jesosy, saly mahita olona anankiray efa fantatro izy mpanompon'Andriamanitra tany aloha tany. Tsako na Joba, ohatrany Joba ny hoe koa miverimberina ao anatiko hoe Joba. Mandohalika izy manao akanjo fotsy, mandohalika izy mivavaka. De misy azavana avy ambony. Azavana manaratra azy tonga de manaratra ny vatany avy any am'saraneny hitatsika re taramasoandro reny, manaratra azy izy le mivavaka. Mandohalika izy, mandohalika sady miandrandra ny lohany any an-danitra. Hitatsika le fiainan'izy ireo taloha, fiainan'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo vavaka. Enao ka mivavaka, adinoy Jesosy. Amen. Ny kristiana ankehitriny tia le mitsaingotsaingoka fotsiny. Ary misy gloire be, ary misy ositra be lasa. Fanahy masina ositra etsy. De ao koa, aveo koa mandeha ary koa. Tena misy ositra be ny ary ndao.
fa tsy miorona ao amin'ny Jesosy. Tsy azakazaka hitady gloire ty ary tsony ianao rehefa miorona amin'ny Jesosy. Tsy azakazanao tsony zany fa tonga ho azy. So famantarana zao no anaraka zay mino manaraka. Manaraka atsika mino. Fa tsy tsika no mandeha mihazakazaka mitady azy. Au contraire nataontsika ankehitriny. Au contraire. Everitsika le gloire n'Andriamanitra, voninahitran'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra hitatsika fotsiny amin'izao hoe tsika mandeha any amin'ny plage, mandeha any amin'ny mitsangatsangana, any amin'ny restaurant, tsy ratsy re izy afaka ataonao. Fa tadiavo aloha le heriny sy voninahitra, tadiavo aloha. Amen. Manetretena aloha eo amin'ny fanatrehany. Après manaraka ho azy amin'izay ireo. Rehefa azonao amin'izay ny voninahitra izay raha avy aminao mandeha ianao na maka fotoana kely mandeha any amin'ny restaurant. Fenao sady tsy Jesosy, no tsy fanahy masina, no tsy inona, no lasa ry. Gloire à Jésus zay nandeha nitsangatsangana ta place. Orgueil, fiariana, manjaka amin'ny fiangonana amin'izao. Manjaka amin'ny fiangonana an'izao fieboebona. Fa tsy ao Jesosy. Superficiel fotsiny hitahitany fotsiny hoe kristianina. Fa ny kristianina zany jereo ny fiainan'ny kristianina teo aloha atsika. Jereo ny fiainan'ny Eli. Tany anefitra mandritra ny 4 andro izy tany ny goaikana mahanazy. Jereo ny fiainan'ny Eli, Elisa. Zafady Elisa mpaminany. Jereo ny fiainan'izy ireo ry Marie, Elisabeth, ry Estera. Sy sangisangy fahotana reo. Reo nanompo an Jesosy reo vehivavy reo. Nanompo ny mpianatra reo, nanompo na iza reo manompo manaraka ny fampianarana, manaraka ny rehetrarehetra, niaraka izy reo tao amin'ny chambre haute, niaraka mpianatra ny vehivavy, nivavaka niaraka tao, fa tsy nandeha nanara-damody. Alléluia. Manetretena atsika eo anatrehan'Andriamanitra dia nandratra atsika izy. Manetretena amin'ny rehetrarehetra. Fa tiany izaso ianao matoa miteny foana izy sy tonga ny teniny. Nahita atsika an Jesosy na nitsangatsangana tety ambony tany. Nandany fotoana nandeha atsy sy nandeha ary. Fa nifantoka izy amin'ny asa na ny raha nyray azy. Nifantoka izy avy tany ny asa na ny raha nyray azy. Inona koa ny asa ny rahan Jesosy anao? Inona ny asa metrahan Jesosy? Mifantoka ve anao amin'izany? Mijoro ve anao? Sa fombafomba fotsiny hita ety ivelany, tsy fombafomba ny fanarahantsika an Jesosy. Le nofo be fotsiny hita, tsy ara-nofo mihitsy, fa fanahy. Fanahy Andriamanitra, fanahy. Alléluia. Misaraka mihitsy ny fanahy sy ny nofo. Jereo Jakoba nitolona tamin'Andriamanitra tao anatin'le izy natory andeha iona amin'ny rahalany Esau. Nitolona tamin'Andriamanitra izy nivavaka mandra-parainy andro, omokany hariva mandra-parainy andro. Réveillez-nous les chrétiens. Mifoaza atsika kristianina. Mifoaza atsika mba ho reharehan Jesosy. Reharehan Jesosy anie zany kristiana mivavaka hariva mandra-parainy andro zany, fa tsy reharehantsika mihitsy. Reharehan Jesosy. Reharehan Jesosy Joba satria nandresy any Satana. Tsy nikoronainay na inona nandalo tao amin'ny fiainany. Tsy nimenomenina. Fandresena lehibe ny azon'ny Joba. Izay nandripahana Andriamanitra ny zanak'Israely tany anefitra.
satria tsy mahay makasitraka sy mankatò. Zatra le mihinana be any Ezipta, mbola hiverina any Ezipta indray mandeha. Tany ny jaly anefa mbola hiverina indray mandeha. Hitantsika tsika tsy mahay mionona. Io tsika miliba zao fa mihinana be aty. Mihinana sakafo be aho. Manambady vazaha aho. Azoko zao rehetra zao nefa mijaly ny fananao. Alléluia. Ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy tsotra. Tsy mila ninina ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Ny zanak'Israël nandeha tany anefitra, tsy niova akanjo, tsy niova kapa. Jesosy tsy niova akanjo, tsy niova kapa. Nijaly Jesosy efapolo andro tsy nankanina tany anefitra. Tany anefitra izy maina. Maina ny vato ny miaraka amin'io fasika. Zay moramoraitsika fotsiny nidiratsika amin'ny lanitra. Moraraitsika fotsiny nijalian Jesosy tety ambony tany. Moramora amintsika kristiana fotsiny niditra ny lanitra. Mibeba isika. Aza misangy ota itony. Aza misangy fahotana. Raha sendra lava ianao mitraka aingakaingana mibeba. De aza tao fatao lalana hoe iny lalakosoa izay ohatra tsika zay lalakosoa de iny foana lalany kosoa fa hitan'iny tsy avelany. Efa nanota amin'io de iny tsy avelanao. Mila miala amizay tsika. Mila miala. Nasandratr'Andriamanitra daholo ireo olona ao anaty Baiboly satria olona natahotra azy. Ry Jeremia. Nasina bloka amin'ny tongotra amin'ny tanana noho ny fanambarana an Jesosy, noho ny fanambarana ny faminaniana noentiny. Hoy Jeremia zao efa tsy tehiteny intsony. Tendrena efa tsy tehiteny. Fa tonga le afo asiko afo izy ambavanao miteny ianao. Satria le olona tsy mihaino. Mitovy tamin'ny andron'ny zanak'Israël androntsika amin'izao fotoana izao. Mitovy tamin'izany andro zany. Ray anatin'ny zato no mihaino. Halleluja. Inona nataondry zareo? Nampidirin zareo trano maizina Jeremia mba tsy aminany. Fa tany prison Jeremia mbola nalaindry zareo satria ilaina ihany. Zay hitako hoe na any prison tsika tsy mila matahotra raha manana an Jesosy. Satria na vato afaka pitenenin'Andriamanitra. Na tsy teny ianareo izy. Efa tsy hanao ny asako na ny vato afaka piteneniko. Halleluja. Nataondry zareo any prison Jeremia amizay tsy ho entsony faminaniany teneniny. Satria isaky miteny Jeremia ainsi dit l'Éternel, ainsi dit l'Éternel. Isaky miteny Jeremia ainsi dit l'Éternel. Tezitra ilay mpanjaka satria misakasakana ny fanompoan'ny Andriamanitra ny bala. Tsika koa nompo Andriamanitra ny bala. Andriamanitra ny bala ny fandehanana miara-nofo. Andriamanitra ny bala ny filalaovana fahotana. No misy zavatra tianao mihoatra n'Andriamanitra, atao ny zavatra anankiray tsy mihaino anao, atao ny zavatra anankiray tsy hainonao, atao ny fifadikana tsy eo ianao, atao ny vavaka tsy eo ianao. Izy toana. Tendray ianao mandinika le fiainantsika kristiana de mampalahelo sady ndraindray ianao ome. Atao fifadikana amin'ny tena zay forosena fadinana, forosena atao fifadinana. Ok. Tsika zany te handeha am'izay tiantsika atao. Discipline mandeha miaraka amin'ny Jesosy, discipline tiantsika tsy tiantsika. Ndraindray ianao te ho libre te hanao zay tianao atao fa tsy afaka. Rehefa amin'ny Jesosy anao tsy afaka zay anao zay tianao atao tsony, zay le lalana tery. Fa ny tiany Jesosy no arahanao. Tsy azonao atao tsony migalaba tahaka ny teo aloha. Fa raha ianao moa te ho any amin'ny fahaverezana afaka nataonao zay tianao atao, tsisy hitsakana anao mihitsy. Halleluja. Hoy izy ianao maty ho nofonao io rehefa tsisy fifadikana, tsisy tenin'Andriamanitra, tsisy vavaka. Ianao mitovy amin'izao tontolo izao ihany. Halleluja.
tonga amizay avy any ny Babylone anafoka ny Jerusalema. Vao nitapatapa izy ireo naka ny Jérémie. Hoana ty Jérémie, hoana faminaniana foana mampitahotra foana faminaninao. Mba ovany ny faminaninao. Ainsi dit l'Éternel, hoy Jérémie. Tsy azonao ovana io tenin'Andriamanitra io. Tsy azonao vadibadika io tenin Jesosy io rehefa miteny izy de zay. Na iza io, na ray aman-drenao, na mpanao politika, na izy lehibe toy inona eo anoloanao rehefa ainsi dit l'Éternel, ainsi dit l'Éternel. Alléluia. Na ovononao faty ianao rehefa zay nitenen'ny Tompo zay. Balama sy Balaka. Sahirana izy hoe tapenany le vavany hoe aza manozina, ina matena ozomy zanak'Israely. Fa zay teny napetraky n'Andriamanitra teo ambavany no teneniny. Halleluja. Tsy azontsika anampeny, tsy azontsika amboamboarina. Rehefa miteny izy de zay. Rehefa niteny Tompo teo ambavany Jérémie hoe orava ty Jerusalema ty, opotika ary ianao izy mpanjaka obabo ary ny masonao opotserina, ny zanakao vonoina. Tonga tokoa le tenin'ny Jérémia, tsy maintsy tonga. Nangovitra amizay rehefa nandidina ny tanànan'i Jerusalema ny Babyloniana. Nangovitra amizay ny mpanjaka, inona ny azony atao? Izy efa niteny hatramizay efa nampiomana Andriamanitra. Efa nampiomana ibebaka iverina aminy satria nisy fanompoatsapa. Andriamanitra ry havana tsy miaroaro. Ny sampy tsy avy aminy. Raha ianao mbola manompotompo roa tsy eken'Andriamanitra zany. Fa soa Andriamanitra, soa bala, soa devoly, soa Andriamanitra. Zay ray tompoinao. Na ianao anaraka zao tontolo zao, na ianao anaraka an Jesosy. Amen. Ka tian'izy ireo amboamboarina le faminaniana. Tsy azo amboamboarina. Raha faminaniana avy amin'ny mpaminany sandoka afaka amboamboarina. Igny tonga de maminany anakarena be anao. Igny tonga de maminany fa tsy mijery fahotanao. Iny raha te anaraka anao afaka manaraka an'iny. Fa raha Andriamanitra de tsy maintsy manova manitsy anao aloha izy. Manamboatra anao. Halleluja. Anjaranao manaiky zay tsy anaiky. Amen. Soratsika ny Tompo. Zay teny rehetra tonga teto fa azy ny teny, azy ny afatra. Amen. Hidra amin'ny fiderana antsika dia mamarana ny The Bluetooth device is ready to pair. Terao The Jesosy Bluetooth device is connected successfully. ny amin'ny rany zay nanafotany atsika. Atra Jesosy. Now
Alleluia, nandresy ny tompontsika. Nandresy ny tompontsika, resy ilay fahafatesana. Amen. Sotra Jesus.
papa. Il est digne, Jésus. Alléluia. Mahery ny tompon-tsika nandresy ilay vavatesana. Aleluia, voninahitra ao atsika fiangonana, voninahitra ao atsika nandreseny ilay fahafatesana. Maty ny solatsika izy, niamaty izy nanavitra atsika, nanaiky izy, nanaiky nitondra ny heloka atsika. Oh, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Dado, asaratra ianao, asaratra ianao. Alléluia, alléluia, alléluia. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal. C'est son tour, maintenant, c'est du Manada channel, Manada channel 40, say that don't got it, but à jamais il sera, à jamais il sera. L'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux. La ressuscité de Jésus-Christ. Il y a la gloire dans son ressuscité. La gloire de Jésus. Oh, la gloire de son esprit. La gloire de son esprit. Oh, il y a ma chère. Il est son trône, son sang versé pour toi et moi. L'agneau immolé, l'agneau immolé, l'agneau immolé, l'agneau immolé, l'agneau immolé. Je vais chanter. Baba, nous a racheté, mon Dieu, il m'a racheté, alléluia, à jamais il sera, alléluia, il sera, l'agneau sur le trône, je fléchis les genoux, asandado no teu nome, Mirawaseno, Nitana não, asandado anem Jesus, asandado anem Jesus, caramba, ora você, caria, yara você, caria, merci pour la croix, Seigneur, merci pour la croix, Jésus, merci, papa, Dieu agneau immolé, Dieu agneau immolé, Dieu agneau immolé, agneau immolé. Si vous connaissez, vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs.
Jesus, de brado, sota de brado, Jesus, your son of channel, data nose, mi data nose, banana, channel 40 days a day, race Lord, Papa, race it all. I don't need lies, I don't need it, I don't flash at all. I don't Jesus, so that I just Papa, like, oh, Jayano, Sada Chayano, Yamni Rano, Hallelujah. Misandrada de Soso, Deva levante la croix, Deva l'agneau immolé, et ses sang versé pour moi. Terá o Jesus, am timarai na ti, terá o easy, terá bavona, terá timarai na ti. I wanna just feed the lot of total fava katono. Hallelujah. Ce que Jésus a fait pour moi. Le faible dit, je suis fort, le pauvre dit, je suis. La veuve dit, je peux voir ce que Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Sandra, Jesosi, Aragara, Fiderala, Toro, Miaka, Tayamni, Yen Fiderala, Tikis, and Tibarati, Imole, Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Les ténèbres reculées, devant l'œuvre de la croix, devant l'œuvre de la croix, alléluia. Yo, immolé, sous sang versé, les ténèbres reculées, les ténèbres devant l'œuvre de la croix, devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé, et son sang versé pour moi. Les faibles disent, je suis ici. Que les pauvres disent, je suis libre. Dis que tu es riche avec Jésus. Je suis riche avec Jésus. Christ vient de Nazareth. Même je suis pauvre dans la chair, mais je suis riche à l'esprit. Alléluia. Je l'aveugle, je suis pu voir. Même je suis aveugle, je peux voir. Alléluia. Jésus est moi. Jésus le roi des rois. Jésus ressuscité. Il est ressuscité. Hosanna, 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 Dieu
n'a pas resté dans les tombeaux. Qui n'a pas resté dans les tombeaux. Alléluia. Hosanna. Jésus est ressuscité. Hosanna. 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 À l'agneau immolé. Hosanna. Hosanna. Jésus est ressuscité. Alléluia. Hosanna. Hosanna. À l'agneau immolé. Hosanna. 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 Hosanna notre roi. Hosanna notre Jésus. Maracarabos, carabababa. Dieu, Hosanna Jésus. Hosanna les rois des rois. Hosanna les rois des rois, le Seigneur du Seigneur. Oh, immolé. Hosanna. Hosanna. Jésus est ressuscité. Soja de socio. Saram tirano. Jésus est ressuscité. Pour toujours. Il est ressuscité. Ressuscité. Alléluia. Amen, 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 amen. Oh, alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à notre papa. Alléluia. Gloire marana tkaftona. Narakira nakratika. Alléluia. Son nom est Jésus-Christ de Nazareth, celui qui vit à jamais, l'ancien des jours. Oh, oh, oh. Oui, mon âme bénit le Seigneur. Et mon esprit magnifie son nom. Oui, car la mort n'a pas pu le retenir, Oh, Jésus. même dans le tombeau. Jésus, le Seigneur, Même dans le tombeau. Oh, Jésus. Jésus est Seigneur du Seigneur. Mon âme te bénit, papa, cette matin. Mon âme te bénit, papa. Mon âme te bénit, Yahweh, Yeshua. Magnifie son nom. car la mort Remplis le tenir. Même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Oh, même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. disons même dans le tombeau. Oh, mon âme t'est bénie. Mon âme t'est bénie. Mon âme t'est bénie, Jésus. Mon âme t'est bénie. Oh, Yabasari, Baba, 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 Baba. Oh, Rabasari, Kariariariariaria. Oh, Rabaskarabas, Karabas, Karabo. Ton nom, bébé. Ton nom, le Seigneur du Seigneur. Ton nom, le roi des rois. Oh, tu n'as pas resté dans les tombeaux. Tu n'as pas resté dans les tombeaux. Tu as ressuscité. Tu as ressuscité le troisième jour. Je t'adore. Je t'adore. Je chante pour toi, Seigneur. Je chante
Jésus. Descends pour ta gloire. Descends pour ta gloire. Pour ta gloire, tu es ressuscité. Oh, car l'amour n'a pas pu retenir. Même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Oh, même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Alléluia, sandat infernal. Fais la mandat sainte et sostica. Fais la mandat sainte optica. Fais la mandat sainte et sostica. Asanda tuizi. Asanda tika fodisi. Même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Oh, même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Bien dans celui qui est Seigneur, même dans le tombeau, son nom est Jésus-Christ de Nazareth. La Bible déclare que le troisième jour, et il est sorti triste. On t'adore, papa. Il n'y en a pas Dieu comme toi, Jésus. Il n'y en a pas Dieu comme toi, papa. Il n'y en a pas Dieu. Il n'y en a pas Dieu comme toi. Tu es Dieu seul unique. Tu es Dieu seul unique. Tu es notre papa. Tu es notre Seigneur. Tu es notre Sauveur. Merci, papa. Merci. Merci. Merci, merci Jésus. Jésus, tu restes Seigneur. Oh, alléluia. Même dans la maladie, Jésus, tu restes Seigneur. Oh, même si le monde m'abandonne, Jésus, toi tu restes Seigneur. Même dans les difficultés. Faurina va, Pizzalina va, oh, Carretna va, oh, Gesù, Cismasara Capitiava Nao, la Papa Tesana, oh, Alleluia, tiens notre papa, et non Tubnai, même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur, oh, Baba. Oh, il est toujours notre Seigneur, il est notre Sauveur, il est notre Jésus. Oh, adoré, Jésus est Seigneur, même dans les tombeaux. Jésus est Seigneur, oh, même dans les tombeaux. Jésus est Seigneur, même dans les tombeaux. Oh, alléluia, il est notre Seigneur, il est Jésus, il est roi. Merci Seigneur, merci Jésus, alléluia. Oh, tsara miterany Jesosy. Tsy te hiala ianao amin'ny fanatrehany. Tsy te hiala ianao amin'ny fanatrehany. Tsara manome voninahitra azy. Amen, amen. Toujours Andriamanitra antsika izy, raintsika izy. Andriamanitra antsika indraindraintsika izy. Amen. Tsy naharesy azy ilay fasana. Tsy nahatazona azy ilay fasana. Halleluja. Tsy nahatazona azy satria mahery n'Andriamanitra antsika. Amen. Tonga amin'ny famaranana antsika. Isaorantsika ny tompo lehibe ny fanatrehany. Nanatrika antsika teto izy nitarika antsika. Saotra antsika rehetra ihany koa nahatra ny iaino fidèle amin'ny Jesosy tsika. Jesosy no arahintsika, Jesosy no toetsika mataontsika maharitra. Koa maharetatra amin'ny farany ary mijoro hatramin'ny farany.
Alléluia. Tohizo ny dianao, tohizo ny fanaranao, tohizo ny lalanao. Amen. Ambeny tsara ny varavarany fonao, ambeny tsara ny varavarany molotrao, ambeny tenanao satria tempolin'ny fanahy masina ianao. Alléluia. Mitohy foana ny fotoanantsika, tapany fahadimitsika anio raha riva. Nio raha riva mbola mifolo ihany sy ny fijorana vavolombelona. Alléluia. Sy fijorombelona dia ny asabotsy, ny amin'ny sabotsy amin'ny roa maraina, ny alahady tsy misy makaina kely tsika, dia mitohy indray ny alatsinainy. Amen. Dia zay nanao fafadikanina dia mahereza tohizo, raha tsy nanao moa ianao dia isaorana tompo zavatra rehetra. Fa rehefa ianao eo amin'ny fanatrehana ianao zany, tsy mahatsapa nona zany ianao, tsy maheno nona zany ianao rehefa midera azy. Alléluia. Nokata amin'ny 12 atoandro zany sakafo io jusqu'à amin'ny 1 maraina. Alléluia. Zany sacrifice ataontsika ho an'i Jesosy. Alléluia. C'est le prix à payer ataontsika ho an'i Jesosy. Amen. Rehefa tsika zatra dia manaraka ho azy, ampian'i Jesosy tsika, ampian'ny fanahy masina tsika. Amen. Voalohany aloha sarosarotra, fa rehefa tsika miezaka omeny tompo hery, indraindray aho ahoana ny havitako, ahoana ny havitako an'ity Jesosy, fa tsy tsapako rehefa za miditra amin'ny fanatrehana tsy reko tsony noana, tsy henoko tsony noana. Teo taloha za rehefa rava miasa, tsy misakafo, misarombandrombaka mitady sakafo. Zany hoe misakafo zany misy fotoana manao fifadikanana, menina marainitra, menina hariva dia zatra an'iny. Fa amin'izao indray zany mivadika indray le fifadikanana ataoko dia hitako hoe zatra zany amin'ny voalohany, sarotra ny voalohany nanomboka aloha ny saina kely, fa rehefa avy eo le izy premier jour ihany, deuxième jour dia automatique le izy. Alléluia. Ka io rehefa tsika zatra zany, mihazatra le vatantsika. Amen. Dia ny fanahy masina manomboka mameno atsika, mameno atsika satria ny fanahy masina tsy tia atsika voko be loatra. Amen. Tiantsika maivamaivana ahafahany miasa ao anatin'ny fahalemena no iasan'ny tompo. Enoy tsara ilay fijoroana vavolombelona hoe ny tompo ny teny, Jesosy ny teny any le mpanompo ny vavolombelona iny hoe ao anatiny ianao malemy izy ny asany heriko. Izy efa eo ambavon'ny fahafatesana, matetika zay ambavon'ny fahafatesana no miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Eo ny fanahy no miasa. Iny ianao tsy hitanao tsony atao efa KO ianao. Eo no miasa ny fanahy. Alléluia. Eo no miasa ny herin'Andriamanitra. Eo izy nahita n'ilay anjely Gabriel. Alléluia. Ka aza manahy ny amin'ny vatanao, aza manahy ny amin'ny nofinao. Ty nofinao ty mety maty, ty nofinao ty ho lasa vovoka, fa ny fanahinao matanjaka. Alléluia. Ko mampahery atsika ao anatin'izay dia manarak'izay ihany koa zany, tsy haiko na misy amintsika any Antananarivo na any Madagasikara, satria efa misokatra ny vondrom-bavaka ao Madagasikara zany ho an'io avy Jesosy Kristy tompo dia zay rehetra any an-tanà zany dia afaka zany mikontakta anay na mikontakta Mama Felicia, dia afaka manome anao le olona any izy zany e tompona andraikitra ny Antananarivo. Amen. Ho an'izay na fianakavianao na ianao any Madagasikara dia hiara hivavaka aminay dia afaka miditra ao amin'ilay vondrom-bavaka zany. Vondrom-bavaka aloha hatreto any sokafan'ny tompo, fa ny tompo no miasa tsikelikely ao anatin'izay. Izy no hiasa ary efa manomana ny asa rehetra. Halleluja. Dia apetako eto ihany koa numeroko zay kontakta anay, zay mangetaheta dia hiditra amin'ny groupe, zay mangetaheta eto zany dia tsindriko hoe mangetaheta andeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana, satria ao amin'ny groupe mialatsiny zany mpanetretena tsisy tsony hoe fosafosa, tsisy resadresaka, tsisy fiatsaram-belatsy, fa ny ao clair ny rehetrarehetra
ao amin'ny groupinay zany ary ny tompo tena ny commande mihitsy tsy azo atao ny resaka ambadibadika. Alléluia. Ka raha tsika zany maniry niaray vavaka vonina hitra amin'ny fahamasinana satria zany niveau ny fahamasinana miditra amin'ny fahamasinana plus que ianao zay hoe zay masina ya masina hatrany fa tsy miazongazony ety ianao masina tapany masina moitié masina fa le izy tena 100% tadiavin'ny tompo amintsika zany. Ka raha vonina ianao zany mangetaheta ianao sapanao hoe misy antsony tompo anao anisany atsoin Jesosy ianao na aveza de vonina mandrainao zay na avy any amin'ny province manerana Madagasikara mandray atsika zay. Alléluia. Satria ny tompo dia anangana itsokatro bendra farany zany ho atsika malagasy. Alléluia. Ka izy no malala an'izay asan'izay zany ho manerana ny Madagasikara. Ka izay mangetaheta zany ivavaka hiaraka aminay de mandray anareo zany zay. La ohatra ka vonina andeha amin'izay condition zay satria zay hiditra tsy maintsy misy condition taken'ny tompo. Tsy maintsy manaraka ny diany disciplinany. Discipline Jesosy zany niarana satria izy ny patron, izy ny chef, le fanahy masina ny chef. Fa tsy chef za eo. Amen. Araka ny teny eo Isaia toko voalohany hoe tsy tiako izy ny fivoriana masina ary horom-paratsiana. Raha vao misy eo zany tseken'ny tompo de fa mirevele mialoha ny tompo. De tsy afaka mampiditra zay. Fa raha ohatra ka tena vonina de amin'ny fahamarinana, fahamasinana ianao de vonina mandray anao zay de meko anao. Efa misy koa ngamba numéro amin'ny YouTube ni Mama Felicia. Alléluia. Amen. Nosoran'ny tompo mama izy nosoran'i Jesosy ho mama ary nosoran'i Jesosy ho ray ihany koa ny évangéliste zay ao évangéliste Erika. Nosoran'ny tompo ho ray sy reny izy mianadahy. Samihafa reo tsy mpivady fa samihafa. Fa ny tompo nanositra n'izy roa zany mianadahy ho ray sy reny vehivavy maro sy lehilahy maro. Amen. Ka zay vonina ka contact azy afaka tonga de miditra amin'ny chaîne na YouTube ho avy Jesosy Kristy tompo mibabay ianao. Zay contact anahy ty contact anahy de zaho mipasy any aminy. Alléluia. De voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany mbola ataoko vidéo koa zavatra zay. Amen. De mirary atsika mirary ny soa atsika rehetra zany eo ambany fitantanan'i Jesosy. Ny tompo hiaraka amintsika tsirairay avy hiaraka amintsika mandritra an'ity tontolo andro ty ny hery rehetra ny azonao teto tsisy very maina. Mitombo zany. Amen. Mahereza tompo koa matanja fa ny tompo tsy lavitra atsika fa eo amintsika foana. Amen. Tahian Jesosy daholo dia raha riva ny fotoana.